רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Alleluia, miarapantsika rehetra maniry amin'ny tany tratra amin'izao fotoana izao indray tsika, afatsika hisaotra, hivavaka, hanome voninahitra an'Andriamanitra. Alleluia, asandratra antsika ny feontsika kataka ny fanahy masina hidiny eto. Ny fanahy masina no ameno antsika
mitondra ny témoignage zay arahantsika eto ny fanahy masina no hitady-dalana. Fanahy masina midina manatria anay, fanahy masina midina mino anay, fanahy masina mila anao izay. Tsy manana afa-tsy anao zay fanahy masina, voky anao nanatrika an'izao fotoana izao, ianao nitarika anay, ampalala anay izay rehetra tsy fantatray, satria anao izao fotoana izao Jesosy. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, ameny ny banga rehetra, ameny ny tsy ampy rehetra, aoka ianao ameno anay fanahy masina, aoka ianao amelombelona anay fanahy masina, ka izay rehetra tsy avy aminao foana, izay rehetra tsy nambolenao foana, aoka ianao fanahy mahery midinito, aoka ianao fanahy masina midinito, milanao izay, mangetaheta anao izay fanahy masina, anao izao fotoana izao, anao izay rehetra taona eto fanahy masina, ka mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fitarianao, mitarianay fanahy masina, mitarianay fanahy masina, fenoy anao izao fotoana izao, fenoy anao izao fotoana izao, mitiavy aminao rehetra foany fanahy masina, mitiavy aminao rehetra foany fanahy masina, aoka ianao ameno anay eto, aoka ianao hitarika anay eto, midina fanahy masina, midina fanahy masina, verimbelomy izay, verimbelomy izay, verimbelomy izay fanahy masina, midina meno anay fanahy masina, midina meno anay fanahy masina, fotoana ny mezana voninahitra ny anaranao, fotoana ny mezana voninahitra ny anaranao, midina fanahy mahery, midina fanahy mahery, midina fanahy ny ray, midina fanahy ny ray, anatrika ny fotoana eto, anatrika ny fotoana eto, mitiavy aminao foana, mitsinambolenao foana, midina fanahy masina, midina fanahy masina, lay mamelombelona anay, lay mamelombelona anay, midina fanahy masina, aoka ny fanatrehanao ameno eto, aoka ny fanatrehanao ameno eto, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay, midina hitarika anay, velomy izay fanahy masina, velomy izay fanahy masina, izay rehetra tsy avy aminao, omboy amin'ny hazo fijalianao fanahy masina, miasa ny mofo rehetra, miasa ny mofo rehetra, omboy amin'ny hazo fijalianao fanahy masina, aoka ianao anatrika ny fotoana eto, aoka ianao anatrika ny fotoana eto, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay, midina meno anay, verimbelomy izay, foano ny tsy avy aminao, foano ny tsy nambolenao, midina fanahy masina, midina fanahy masina, milanao izay, milanao izay, milanao izay, aoka ianao meno anay eto fanahy masina, aoka ianao meno anay eto fanahy masina, milanao izay, verimbelomy izay, verimbelomy izay, fanahy masina, fenoy izay, fenoy izay, manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladina, fanahy masina, mitiavy aminao foana, mitiavy aminao foana, mitiavy aminao esory, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, aoka ianao meno anay, aoka ianao hiteny aminay, milanao izay fanahy masina, milanao izay fanahy masina, fanahy mahery ianao, tsy fanahy osa ny menao anay fa fanahy mahery, tsy fanahy osa ny menao anay fa fanahy mahery, fanahy mahery, amelombelona anay, hitarika anay amin'ny marina rehetra, amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana, midina fanahy masina, midina anatrika anay, midina anatrika anay, midina hiteny aminay fanahy masina, mangetaheta anao izay, mangetaheta anao izay, ka ny tsy avy aminao rehetra amin'izao fotoana izao dia efa foananao, ny tsy avy aminao rehetra dia efa foananao, ny tsy nambolenao dia efa hoesorinao, koa midina fanahy masina. Alleluia, alleluia, misaotra fanahy masina. Amin'izao fotoana izao tsika andeha bebaka atsika amin'izay rehetra nataontsika ka tsy nifanaraka amin'ny sitrapon'ny tompo tamin'ity androandroany ity ao, amin'izay rehetra nataonao nao maly ary ka tadidinao fa nisy zavatra tsy nety dia bebao amin'ny Jesosy, bebao satria mbola mana fotoana izao sy ianao mbola afaka manantona an Jesosy, mbola afaka mibebaka, mbola afaka manarina ny fiainanao, ivavaka atsika.
Jesosy mifono eto anaty ianao zay, mifono eto anaty ianao zay Jesosy, amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, amin'izay rehetra nataonay kanampalahelo anao, fanahy masonao mifono izay eto anaty ianao, mifono izay Jesosy, raha nanao palahelo ny fanahinao masina ka nandeha amin'ny herin'ny tenanay, nandeha amin'ny nofonay, nandeha amin'ny fanalanay, nandeha amin'ny fahaizanay, mifono izay Jesosy, mifono Tompo malalo, mifono amin'ny toe-ponay, mifono amin'ny fisainanay, mifono amin'ny fieritreretanay, mifono amin'ny fijerinay, mamindrafo Jesosy, mamindrafo aminay, mamelany helokay, mibebaka eto anaty ianao, mibebaka eto anaty ianao, mamelany helokay Jesosy, mamindrafo aminay Jesosy, mpanota tsy mendrika izay, mpanota tsy mendrika izay Jesosy, mamindrafo aminay Dada malalo, mamindrafo aminay Jesosy malalo, milanao zay Jesosy, milanao amindrafo aminay Jesosy, satria olombelona izay mpanota, olombelona izay miovaova Jesosy, amboaro izay Jesosy, amboaro izay Jesosy, amboaro izay Jesosy, amboaro ny toe-ponay, ny fisainanay, fieritreretanay, mibebaka zay Jesosy, mibebaka zay Jesosy, mba tena dio ambo, hiala ny lolo-po rehetra, hiala ny fankalana rehetra, hiala ny tsy fitiavana rehetra, mifono Jesosy, mifono eto anaty ianao, mifono ny toe-po maloto, mifono Jesosy amin'ny fijery maloto, ny amin'ny fihetsika, ny amin'ny fitondran-tena, ny amin'izay rehetra nijereny masonay, ny amin'izay rehetra nirenesa ny sofinay, ny teny rehetra manodidina anay Jesosy, mitondra fanafitohinana, mitondra fankalana, mitondra ady Jesosy, renina fafin'ny Satana, atonga ny sofinay aloto, atonga ny fonay maloto, fa mibebaka izay Jesosy, diovo ny sofinay Jesosy, diovo ny sofinay Jesosy, ny sofinay feno loto, ny sofinay feno loto Jesosy, mamindrafo aminay, mamelany heloka Jesosy, mifono Jesosy, ny amin'izay rehetra miteneniny eo molotrina eo, na tenina na fitohina ny hafa nandratra ny hafa, teny mavesatra, teny nankahala, teny feno fiatsaram-belatsy, teny feno fanandratantena, avinafina, mibebaka Jesosy eto anaty ianao, mibebaka Jesosy eto anaty ianao, mifono izay Jesosy, iza moa izay Jesosy, tsinitsiny izay Dada malalo, tsinitsinina izay Jesosy, izay le miovaova, izay le tsy manaraka ny ditinao Jesosy, ka mampalahelo ny fanahinao masina, mifono izay Dada malalo, mifono mamindrafo aminay mamindrafo Jesosy, satria izay dia tempolinao masina, tempolinao masina izay Jesosy, ianao no afaka manadio sy manova anay Jesosy, ka entiko aminao ny foko, entiko aminao ny fieritreretako, entiko aminao ny fisainako diovinao Jesosy, fa ho ianao sambatra izay madio amiko, fa izy no hitan'Andriamanitra, ny teniko ianao fa sambatra izay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy, ho manantona anao izay Jesosy, ho diovinao ny fisainana, ho diovinao ny lelanay, ho diovinao Jesosy ny molotray, ho diovinao Jesosy ny fonay, ho diovinao Jesosy ny tananay, ho diovinao Jesosy ny tongotray, ny fona ihany koa Jesosy, ny andreo ankonanay, ny zanakay, ny ray tapo aminay, ny ray aman-dreninay, ireo manodidina anay, ny namanay, ny fonany eto anaty anao Jesosy, raha lavitra anao ireo ankonanay Jesosy, ireo zanakay Jesosy, mandeha amin'ny lalana tsy izy, mandeha amin'ny lalana tsy araka ny sitraponao, mifona mibebaka Jesosy, mifona ho andreo niazoko ny zanako, mifona ho andreo ray tapo amiko Jesosy, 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 izay rehetra tsy nambolenao amin'ireo kohonako
Jesosy, esoriny tsy fahalalana, tsy fahafantarana. Jesosy, satria maro ny zava-miafina tsy fantatray, fa ho ianao ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana, ka mibebaka izay Jesosy. Mifony izay dada malaza, mifony izay Jesosy, mpanoty izay Jesosy, mpanoty izay Jesosy. Mifona dada, mifony eto anaty-pianao. Aleluia. Mangataka ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy anadio anay, ny ranao Jesosy anasa anay, ny ranao Jesosy anasa ny loto rehetra tafiditra ny anatinay Jesosy. Diovy amin'ny rano ny lelanay, ny masonay, ny sofinay, ny fisainanay, ny tananay, ny tongotray. Diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao andrafitra ny tenako manontolo manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiana. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao masina, ny ranao masina, ny ranao masina. Anadio ny tenako, anadio ny tenako, anamasina ny tenako, anamarina ny tenako. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, manadio ny maso, manadio ny sofiko. Ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio manasana, manadio manasana. Diova fakeloka, diova fapaotana, diova fakam tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano. Ny rano manadio, ny rano manasa, ny rano Jesosy manadio anay tsiraray avy amin'izao toerana zao, amin'izao toerana zao. Ny rano mafafy amin'izao trano zao, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Mikorina amin'izao toerana zao, mikorina amin'izao toerana zao, mikorina amin'izao trano zao. Ny rano Jesosy amin'ny fondation zao trano zao, tolam-baravarana, varavarankely, ny ridrina, ny sakafoana, ny rano sotroina, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina. Manadio manasa, manadio manasa ny toerana misy anay. Amasino toerana zao Jesosy, amasino amin'ny rano, amasino amin'ny rano. Ny rano mikorina, ny rano mikorina, ka tsisy anana fahavalo fahefana. Haleluya, haleluya. Sotra faray masy, sotra Jesosy, misotra anao zay Jesosy, misotra Jesosy amin'ny fitiavanao sy ny famindraponao aminay sanandro. Haleluya. Kataka ny fanahy masina atsika alohan'ny hanotsika ny fijoroana vavolombelona, aratsika ny fijoroana vavolombelona 2 sy 3, ny faharoa sy ny fahatelo. Alohan'izay tsika angataka ny fanahy masina hitarika an'izany fijoroana vavolombelona aratsika zay, dia orian'izay tsika mivavaka. Aleluya. Fanahy masina midina manatrea anay tsirairay avy anatrika ny fijoroana vavolombelona zay rahana eto. Aoka ianao fanahy masina hanokatra ny masom-pananay, aoka ianao fanahy masina no hanokatra ny sofinay, ka andray zay teny sy révélation avy aminao anatin'ny fijoroana vavolombelona. Jesosy ampahery anay tsirairay avy zany fijoroana vavolombelona zany, ka tonga anay hitady ianao, atonga anay atahotra anao, fa Andriamanitra marina ianao, Andriamanitra masina ianao, Andriamanitra mahery ianao, koa mitenena aminay manomboka aty amin'ny tenako Jesosy. Meo zava-baovao anatin'ny fijoroana vavolombelona, meo zava-baovao avy aminao Jesosy. Tompo, ka ampahery azy zany teny avy aminao zany Jesosy. Sokafo ny masom-pananay, sokafo ny fonay, sokafo zay tady, sokafo ny fonay. Andray zay rehetra tianao ambany ao anatin'ny fijoroana vavolombelona. Sotra Jesosy. Aleluya. Amen. Aratsika ny fijoroana vavolombelona tapany faharoa sy fahatelo, satria omaly tsy nisy fa tapaka ny internet miaratsy ny internet. Dia anio zany sitrapony tompo dia meno finaritra tompo. Aleluya.
tonga dia toizatsika ny 2-3 dia orian'izay tsika mivavaka satria zavatra hafa indray no fotoana ataontsika programma ataontsika amin'ny latsinainy. Alléluia. Merci pour le souffle de vie que tu nous accordes ce soir. Thank you for the breath of life that you are giving us tonight. Seigneur, je viens laisser ces moments sous le trône de ta royauté. I come to recommend this moment under the throne of your kingdom. Je veux que tes ailes de gloire nous couvrent. I would like for the cloud of heaven cover us. Je veux que tes anges des cieux descendent pour le service de ce soir. I would like for your army in heaven come down for tonight's service. Je prends autorité sur toute autorité de Satan. I take authority upon every authority of the devil. Au nom de Jésus-Christ, In the name of Jesus, que tous les esprits qui viennent pour mettre le trouble dans ce témoignage s'en aillent loin au nom puissant de that Jésus. every spirit that will come to bring trouble for this testimony, get out in the name of Jesus. Nous voulons que Seigneur, j'ai besoin que Seigneur, tu sois au devant de nous comme étant un protecteur et derrière comme étant un bouclier. I would like for you, God, to be in front of us as a protector and at our back and our back as a protector. Je veux que Seigneur, que tu donnes à tes enfants les oreilles spirituelles. I would like for you, God, to give your children spiritual ears. Que tu leur donnes le cœur de chair d'écouter la parole et de la garder. To give them a heart of flesh to listen to this word and to keep it. Que tu leur donnes la force d'appliquer cette parole. That you may give them strength to apply this word. Pour que le jour que tu viendras, que nous puissions aller au ciel avec toi. So that the day that you will return, so we can go to heaven together with you. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Amen. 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 Est-ce qu'on peut acclamer pour notre Dieu? Can we clap for our God? Parce que notre Dieu est le roi des rois. Because our God is the King of Kings. Comme je disais que j'étais morte mardi, As I was saying, I died on a Tuesday. Nakufa na 1998, le 16 juin 1998. J'étais morte le 16 juin 1999. I died 98. I died on June 16, 1998. Mardi à 6 heures du matin. Mardi à 6 heures du matin. Tuesday at 6 a.m. Comme je vous disais que c'est ma grande sœur qui est venue découvrir que j'étais morte. As I was saying yesterday, my big sister came to find out that I had died. Lorsqu'elle a remarqué que j'étais morte, elle allait appeler le médecin pour faire le constat. When she realized that I had died, she went to call the doctor so he can check up on me. C'est ainsi que le médecin l'a laissé comprendre que ta sœur est morte depuis 6 heures pile. And that is how the doctor explained to her that your sister has died since 6 a.m. in the morning.
Derrière ça, ma grande sœur m'a dit qu'elle a poussé un grand cri, elle a commencé à pleurer, elle a alerté tout le monde, tout le quartier était renversé en disant que Solange est morte. And she shouted really loud, and the whole neighborhood was in a movement because Solange had died. Malili tangu ngana lalaki wana na moni malili ezobanda ngana makolo ezomata. Lorsque j'étais endormi, je voyais que la fraîcheur partait du plan de mes pieds et montait. And as I was laying down, I was feeling the cold that started from my feet going up. Lumière ezowuta na likolo ezokita. La lumière qui venait d'en haut et qui descendait vers moi. And there was a light coming from above and coming down towards me. Tangu lumière wana ezoya, lorsque cette lumière arrivait, and when that light was coming towards me, malili ezomata ngai. La fraîcheur aussi montait. And that cold that I was feeling was going up. Mutu soki azokufa makolo mutu ekufaka liboso. Lorsque quelqu'un meurt, c'est ses pieds qui meurent en premier. When someone dies, it's their feet that dies first. Mbala moko lumière wana ebetaki nga na miso. À l'instant, cette lumière m'a frappé dans les yeux. And in that instant, that light flashed in my eyes. Mbala moko namoni miso na ngai ya molimo efungwama. À l'instant, j'ai vu que mes yeux spirituels se sont ouverts. And I saw my spiritual eyes suddenly opened. Lorsque mes yeux spirituels se sont ouverts, j'ai vu deux anges au devant de moi. And when my spiritual eyes were open, I saw two angels in front of me. Ils m'ont dit que la promesse de ton voyage, c'est aujourd'hui nous sommes venus pour te prendre. And they told me that today is your trip, we came to take you. À l'instant, j'ai senti que mon esprit est sorti de mon corps. And instantly, I felt my spirit come out of my body. L'autre me tenait de la main gauche, l'autre me tenait par la main droite. One was holding me on my left hand and the other on my right hand. À l'instant, nous avons commencé à partir. And instantly, we began to go. Lorsque nous étions en train de partir, j'écoutais la musique retentir et les chantres chantaient. And as we were going, I heard the music was playing and there were singers that were singing. Azoyemba kembo na kembo, unana lola, kembo na kembo, unana lola, banjelu bakoyembela mpolo. Il chantait gloire, gloire, là-haut dans les cieux, gloire, gloire, là-haut dans les cieux, gloire, gloire, là-haut dans les cieux, les anges chantent la gloire. And they were singing glory, glory in heaven, glory, glory in heaven, and the angels are singing his glory. Et à l'instant, nous sommes arrivés au devant, nous nous sommes arrêtés. And when we went in front, we stopped. Ils ont dit les habits que tu portes ne rentrent pas dans notre pays. They said the clothes that you are wearing, it does not enter into our place, in the country. Ils ont dit rentre dans cette maison. And they told me come inside this house. Je suis rentré dans une petite maison. I entered into a small house. Lorsque je suis sorti de cette maison, j'ai vu que j'étais encore plus belle que lorsque j'étais. When I came out of that house, I saw that I was more beautiful than I was before. Nous avons commencé à partir. We began to go. Nous avons commencé à partir. We began to go. Nous sommes arrivés quelque part, ils m'ont dit ouvre les yeux et regarde. We got somewhere and they told me open your eyes and see.
Lorsque j'ai ouvert les yeux, j'ai vu que c'était écrit parking. When I opened my eyes, I saw somewhere it was written parking. Na parking wana nakutaki moyen de transport nyonso tu ezalaki wana. Dans ce stationnement, j'ai trouvé plusieurs moyens de transport qui étaient là. And in that parking, I found every type of transportation that was there. Balobaki na ngai omoni awa bamemaka moto na moto kolandana na kontima na ye. Ils m'ont dit, tu as vu ici, on transporte chacun et chacun selon sa croyance. And they told me that you see here, we carry each person according to their faith. Mbala moko batunaki to memi na avion. À l'instant, ils se sont demandé entre eux, est-ce que nous devons l'amener avec l'avion? And instantly they asked, should we take her by plane? Mbala moko mamususu alobi te bato tememaka bango biloko na biloko na eza bato bayaka lipela. Lokola ye mobemba kosonga simba ye kaka tokelela. Et à l'instant, un d'entre eux a dit non, les personnes que nous transportons à travers l'avion, c'est des personnes qui partent pour un voyage éternel. Mais comme elle est venue pour une simple visite, pour retourner, nous devons simplement la saisir en la main et allons avec elle. And they said that no, we should not take her by plane because those that we take by plane, they usually come here to stay, but she's only passing by. So only hold her in their hand and let's go. Et nous avons commencé à partir. And we began to go. Nous partions. We were going. Nous sommes arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. And we got to a point where in the front we stopped. L'ange qui me saisissait à la main droite a dit, roi, tu nous avais demandé de partir en voyage pour aller prendre Solange. Voici Solange que nous t'avons rapporté. And the angel that was on my right said, King, you told us to go and take Solange. Here she is, we brought her to you. À l'instant, le roi m'a demandé, c'est quoi ton nom? And instantly he asked me, what is your name? Je dis, mon nom c'est Solange. I said, my name is Solange. Il m'a dit, Solange chez moi n'a pas sa place. À partir d'aujourd'hui, je te donne le nom de Tabitha Dorcas parce que Tabitha Dorcas était morte et ressuscitée. And suddenly he told me that Solange here has no value. From this moment, your name is now Tabitha Dorcas because Tabitha died and she resurrected. À l'instant, il a dit, partez avec elle maintenant au jugement. And then he said, bring her directly to the judgment. Lorsque nous sommes arrivés au lieu de jugement, j'ai trouvé une grande table. When we got to the place of judgment, I found a great table. Il y avait certains anges étaient à la main gauche et d'autres à la main droite. Ils m'ont fait asseoir au milieu sur une chaise. And there were some angels that were on my right, some others were on my left. There was a chair in the middle and they made me sit down on it. Au devant de moi, je ne voyais personne, mais j'ai entendu une voix. In front of me, I did not see anyone, but I heard a voice. Il m'a dit, dans mon royaume, on ne vient pas les mains vides. Tu es venu avec quoi? He told me, in my kingdom, you do not come empty-handed. What did you bring?
Et je dis, c'est vrai le roi. Dans ton royaume, on ne vient pas les mains vides. Moi, je suis venu avec ma foi et aussi avec mes œuvres. I said, that is true, King. In your kingdom, we do not come empty-handed, but I have brought my faith and my works. mbala moko lobi boya na livre ya souvenir. À l'instant, il a dit, venez avec le livre de souvenirs. Instantly, he said, bring the book of souvenirs. mbala moko babandi kofongola livre ya souvenir. À l'instant, ils ont commencé à ouvrir le livre de souvenirs. And instantly, they began to open the book of souvenirs. mbala moko na yoki abengi ngai Lisimo Mboyo ezali yo. Et à l'instant, j'ai entendu qu'il m'a appelé Missy Momboyo. C'est toi? And he said, he called me Lisimo Mboyo. Is it you? nga nalobi mokonzi ezali ngai. J'ai dit, roi, c'est moi. And I said, King, it's me. mbala moko alobi mopembo malamu na mboka na ngai. À l'instant, il a dit, bon séjour dans mon royaume. And then he said, have a great trip in my kingdom. bamosusu bozala na loboko mwasi bamosusu bozala na loboko mobali botia ye na katikati parceke ye azali mopaya na mboka na biso nga nakozala liboso na bino. Il a dit que d'autres soient dans la main gauche, d'autres soient à droite. Mettez-la au milieu parce qu'elle est étrangère et voyageur dans notre royaume. Et moi, je serai au devant de vous. And then he said, some of you be on the left and others be on the right. Put her in the middle because she's traveling and I will be in front of you. mbala moko tobandi kokende. À l'instant, nous avons commencé à partir. And we began to go. liboso na ngai nasantaki ke naza na mutu aza liboso na nga me namonaki ye te. Mais au devant de moi, je sentais que j'avais quelqu'un au devant de moi, mais je ne le voyais pas. I could feel that there was someone in front of me, but I couldn't see him. namoni mbala moko afili bouton. À l'instant, je vis qu'il a appuyé sur un bouton. Instantly, I saw he pushed a button. namoni écran ebimi liboso na ngai. J'ai vu un écran qui est sorti au devant de moi. And then I see there was a screen that came in front of me. na écran wana namoni vi na ngai banda nazalaki mwana moke ndenge nazalaki kokola makambo nazalaki kosala vi na bandaki kosala ezoleka na ngongo na na mbula na sanza na jour. À l'instant, je vis toute ma vie sur cet écran, toute ma marche depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge actuel. Je voyais toutes les actions, les œuvres que je commettais. Ça s'est passé, je voyais l'heure, la minute, la seconde, le jour, la semaine, l'année. And on that screen, I could see my whole life from since I was a child, and I saw everything that I was doing, all the things that I was doing. I could see it, and there was the time, the hour, the minutes, the day, the month, and the year. It was on that screen. mbala moko alobi na ngai Tabita omoni awa. À l'instant, il m'a dit, Tabita, tu as vu ici? And instantly he said, Tabitha, you see here. Va leur dire. Go and tell them. mutu nyonso tu awa azali na bandi ya bomoi na ye. Toute personne ici a la banque de sa vie. Every person here has a cassette of their lives here. alobi esambiselo oyokaka ke esambiselo ekozala boye bakozwa yo batelemisi yo bazwi bandi ya vi na yo batie yo moko okomona makambo nyonso bandaki kosala na se na moi. awa nzela eza kaka mibale soki osalaki malamu okokende na lola na mboka na elaka na nouvelle Jérusalem. soki osalaki mabe okokende na lifelo na moto. donc yo moko nde okomona na bandi ya bomoi na ye makambo nyonso kosalaka na se na moi na lola efilimaka yango.
Il a dit, le jugement sera ainsi comme tu entends parler. Il y aura la cassette, le film de ta vie. Et ici, il n'y a que deux chemins. Si tu as fait du bien, tu iras au ciel, dans la terre de notre Dieu. Si tu as fait du mal, tu iras en enfer. Les choses que tu vois ici, c'est réel. C'est ainsi que se passera le jugement. Chacun sera face à sa vie et selon le film de ta vie. Et là, le ciel filme toutes choses que vous faites sur la terre. And he said, the judgment will happen as such. They will put the cassette, you will see everything that you were doing on earth. And there's only two ways. There's the heaven, that is the New Jerusalem. When you see everything that you were doing, either you go to the New Jerusalem or you go in the fire in hell. So you will watch every single thing that you were doing, and then you will go either in the New Jerusalem or in hell in the fire. Et nous sommes passés par là et nous étions en train de partir, nous partions et nous sommes arrivés encore devant, nous nous sommes arrêtés. And we passed by there and we were walking, we went somewhere and we stopped. Ils m'ont dit, est-ce que tu as vu Élie? And they said, do you see Elijah? J'ai dit non, je n'avais pas vu Élie. I said, no, I did not see Elijah. Ils m'ont dit, voici Élie ici. They told me, this is Elijah. À l'instant, Élie s'est tenu debout devant moi, il m'a dit, Tabitha, Hosanna. And then instantly Elijah stood up in front of me and he said, Tabitha, Hosanna. Ils m'ont dit, toi aussi, réplique en disant Hosanna. And then they told me, you also respond, Hosanna. Moi aussi, je lui ai dit Hosanna. And then I told them as well, Hosanna. Et nous sommes dépassés, nous étions en train de partir, nous sommes arrivés devant et nous nous sommes arrêtés. And we left, we were going, and when we got to a point, we stopped. À l'instant, ils m'ont dit, est-ce que tu as déjà vu Moïse? And then they told me, have you ever seen Moses? J'ai dit non. I said no. À l'instant, ils m'ont dit, voici Moïse. And instantly they said, this is Moses. À l'instant, il m'a dit, Tabitha, Hosanna. And instantly he said, Tabitha, Hosanna. Ils m'ont dit, toi aussi réponds Hosanna. Then they told me, you also respond, Hosanna. L'ange qui était à ma droite, il m'a dit, regarde là-bas. And the angel that was on my right, he said, look over there. Lorsque je regardais là-bas, je vis quelque chose comme étant un trône qui brillait fortement. And when I looked over there, I saw something as if it was a throne. It was shining really bright. À l'instant, ils m'ont dit, vous voyez, regardez le Dieu que vous cherchez, le voilà assis sur son trône dans sa royauté. And then they said, you see the God that you are searching for, he's over there sitting in his kingdom. Il a dit, tu vois ceux qui l'entourent là, ce sont les 24 vieillards. They said, you see those that are surrounding him, those are the 24 elders. Les 4 êtres vivants. Il a dit, ceux qui sont au devant de lui sont les 4 êtres vivants. And they said, those that are in front of him there, they are the 4 living creatures. À l'instant, nous avons dépassé, nous sommes en train de partir. And then instantly we have passed there, we were going. Et il a frappé sa main sur la porte et la porte s'est ouverte. And then he slapped, he slapped his hand on the door and the door opened.
tokotaki na kati ya ndako namonaki ndako mobimba molili mpenza me moto azosambela na kati ya molili. Nous sommes rentrés dans une maison, je vis toute la maison était dans le noir et quelqu'un qui priait dans le noir. We entered into the house, the whole house was in darkness, but there was someone in there that was praying in darkness. Malamoka tunaki ngai Tabita, est-ce que yo liboso mokonzi na mokili okoki kolala pongi? Et à l'instant, il m'a posé la question en disant, Tabita, est-ce que toi, devant le roi de gloire, tu pourrais dormir? And then he told me, he said, Tabitha, in front of a king, can you sleep? Alobi na ngai pona nini ngala alobi mokonzi liboso mokonzi mokili na koyi kolala pongi te. Alobi soki liboso mokonzi mokili bolala ka pongi te. Pona nini liboso na ngai Nzambe bolala ka pongi? Il m'a dit, Tabitha, pourquoi moi, devant un roi de ce monde, vous ne dormez pas? Pourquoi devant le roi de gloire qui est Dieu, vous dormez? And then he said, Tabitha, if you do not sleep in front of the kings of the world, but why is it that you are sleeping in front of me, the King of glory? Alobi bato oyo kuti bango bazobondela na kati ya molili. Eza bato bazosambela me bazolala. Bazosambela na kati ya distraction, bazosambela makanisi na bango libanda. Moye mabondeli wana ekoma place nga naza ezate yango ekokuta bango bazobondela na kati ya molili. Il m'a dit, tu as vu les gens qui prient dans le noir, ce sont les gens qui prient mais qui dorment. Les gens qui prient dans la distraction. Les gens qui prient mais leurs pensées sont ailleurs. Voilà pourquoi leurs prières ne peuvent pas monter vers moi parce qu'ils sont en train de prier dans le noir. And he said to me, you see, they're praying, they're sleeping, they're praying and they are distracted. And that's why you see the prayer would not go up to me. Alobi soki olingi obondela, il faut la concentrer. Il m'a dit, si tu veux prier, il faut que tu sois concentré. He told me, if you want to pray, you must be concentrated. Yango omonaka bato bazoloba ngai Nzambe nazopesa te, nzoka nde mabondeli na bino nde ezokoma te. C'est pour cela que tu vois les gens, ils disent, moi Dieu, je ne réponds pas, je ne donne pas, parce que vos prières ne montent pas vers moi. And that's why you see people say that I am not giving or answering the prayers, but it's themselves, their prayer did not come to me. Tolekaki tozokende tokomaki liboso totelemaki, azoki loboko ne abetaki na porte efungwamaki. Et nous sommes dépassés, nous étions en train de partir, nous sommes arrivés devant, il a encore frappé sa main sur une porte et la porte s'est ouverte. And as we were going again, he put his hand on another door and the door opened. Lorsque la porte s'est ouverte, je suis allé voir les personnes dont la bouche était très longue. And when we entered there, I saw there were people with the long mouth. Et je posais la question en disant, mais ceux-là dont la bouche sont devenus tellement longues, ça, qu'est-ce que cela signifie? And I asked, those people, their mouths are so long, what happened to them? Alobi ezali bato yo batongaka bato, bato yo bafingaka bato, bato batiolaka bato, bamakambo nyonso bango basalaka na se na mo esika yo wuti, awe epai na ngai Nzambe minoko na bango ekoma milai. Il m'a dit, ce sont des gens qui critiquent les autres. Ce sont les gens qui jugent les autres. Ce sont les gens qui insultent les autres. Tout ce qu'ils font là-bas en bas, c'est ce qui fait en sorte que dans mon royaume, leur bouche devienne très longue. And he said the people that you see have long mouth is those that criticize, those that gossip, those that insult the others. And what they do over there on earth, in my kingdom, that's what they have long mouth. Alobi soki nga nalingaki bino te nakokaki kokufela bino te, lokola nga nalingaki bino mpe bolinganaka, bato ya lolenge oyo na mboka na nga bakokota te.
Il m'a dit, si moi je ne vous ai pas aimé, je ne serai pas mort pour vous. Parce que je vous ai aimé, vous aussi vous devez vous aimer les uns les autres. Les personnes comme ça ne pourront pas rentrer dans mon royaume. And he said, if I didn't love you, I would have not died for you. But because I loved you, you as well must love one another. Those type of people will now enter into my kingdom. Nous avons dépassé, nous étions en train de partir, arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. And we began to walk. When we got to a point, we stopped. Il a encore pris sa main, il a frappé sur une autre porte et la porte s'est ouverte. He took his hand and put it on another door, and the door opened. À l'instant, j'ai vu les gens qui prient et qui demandaient la bénédiction. La bénédiction aussi descendait. Mais il y a une main qui vient et qui saisit cette bénédiction. And then we saw there were people that were praying for blessings. And those blessings were coming down. But as it was coming down, there was a hand that was taking those blessings. À l'instant, j'ai dit, roi, tes enfants sont en train de prier. Ils demandent la bénédiction. Mais la bénédiction s'y descend. Mais la main qui saisit ces bénédictions, c'est la main de qui? And I said, oh king, your children are asking for blessings. And those blessings are also coming down. But what is that hand that is taking those blessings? Alobi loboko no moni eza kokangana eza loboko na Satan. Tango bino bozali kosenga lipamboli ezoki. Mais soki elingi kitela moto wana mbala moko Satana ye akangi lipamboli. Atelemaka entre ngai na yo na lipamboli. Abandi kolakisa nga lobi oyo lingo pambola ye metala makambo utaki kosala. Makambo utaki kosala oyo eza ya yo te, eza makambo ngai. Donc lipamboli oyo akozwa yango te. Alors bisoko lingi ozwa lipamboli epai na ngai Nzambe. Sala contrôle na bomoi na yo. Pona nini nazosenga naza kozwa te. Il m'a dit, la main que tu vois là, c'est la main de Satan. C'est Satan qui s'interpose entre moi et vous. Lorsque tu pries, tu demandes la bénédiction. Lui, il vient dire, est-ce que tu veux lui donner cette bénédiction? Tu n'as pas vu que les œuvres qu'il a commises, ce sont mes œuvres, ce sont mes actions. Donc cette bénédiction ne lui reviendra pas. Voilà pourquoi si tu veux recevoir la bénédiction, tu dois faire l'introspection de ta vie. And he said, the hand that you see that's taking the blessing is the hand of Satan. So he stands between me, you, and the blessings. When the blessing will come down, he will now say that, don't you see that the works that this person is doing, those are my works, and that this blessing does not belong to them. But then he will take the blessing. And when you pray for blessings, you must look over, take a look at yourself and make sure that your life is right before God. Et directement nous avons dépassé. And then we passed. Nous étions en train de partir, arrivés devant, nous sommes arrêtés. We were going and arriving at the point we stopped. Il a frappé encore la main sur la porte et la porte s'est ouverte. He put his hand on the door and the door opened. Nakendeki kokuta bana ya ba bebe baza kolela ebende baza kolela ngala lobi kokonzi bano bazali kolela moto kopekisa bango batika kolela zali te alobi na ngai muta kopekisa bango batika kolela zali te parce que baza kolela ba mama na bango baza na sina mo esika yo outi bato bazalaka na bizaleli ya kolongola baze bano bango balongolaka bakufaka te awa bazali.
Et à l'instant, nous sommes rentrés et je vis beaucoup de bébés en train de pleurer. Et je dis, roi, est-ce qu'il y a personne qui peut calmer ces bébés afin qu'ils arrêtent de pleurer? Il m'a dit que non, personne ne pourra les calmer pour pleurer parce que tu vois ces enfants, leurs mamans sont là-bas, là où tu reviens. Leurs mamans, c'est des personnes qui ont l'habitude de pouvoir enlever les grossesses. Et ces enfants ne meurent pas. C'est pour cela qu'ils ne s'arrêteront pas de pleurer. And when he opened the door, we saw there was a lot of babies that they were crying so much. And then I said, King, why are these kids, these babies crying? Can someone stop them from crying? He said, no one will stop them from crying because their mothers from the world where you came from, there are those that kill the baby, do abortions. Those kids do not die. They come here and they cry for their mothers. alobi na ngai bato baza na bizaleli ya kosala baavortement bano bango balongolaka bakufaka te. Soki yo opesaki mwasi mbongo akende kolongola zemi, to yo okendeki kotika moninga na yo alongola zemi, na yo mutu olongolaki zemi, bino nyonso tu boza baassassin. Bano bolongolaka wana bakufaka te awa bazali. Soki olongolaki bazemi 5, yebaka batu 5 baza kozela yo na lo. Soki olongolaki bazemi 10, yebaka batu 10 baza kozela yo na lo. Mokolo na suka bakotuna yo, obomaka biso mpona nini? Ngai mpe na kotuna yo, obomaka bango mpona nini? Il a dit, ces bébés, c'est les femmes qui ont l'habitude de pouvoir avorter. Si toi, tu as l'habitude de pouvoir donner de l'argent pour que quelqu'un avorte, tu as l'habitude d'accompagner tes amis pour aller avorter. Et toi qui as avorté, vous trois, vous serez coupables. Lorsque tu viendras ici au ciel, ces enfants vont te demander, tu nous as tués, pourquoi? Et je vais vous demander pourquoi vous les avez tués. And he said, those children, it's the mother that killed them over there on earth. They will not stop crying. And those people that give money to ladies to go and abort, and if you even accompanied your friend to go and abort, all 3 of you are murderers. And if you have killed 5 people, there are 5 babies here that are waiting for you. If you kill 10 of them are waiting here. At the last day, they will ask you, why did you kill us? And I will also ask, why did you kill them? Si tu as enlevé 10 grossesses, sache que 10 bébés t'attendent. Si tu as enlevé 5 grossesses, sache que 5 grossesses t'attendent. Et sache que ces genres de personnes ne rentreront pas dans mon royaume. So if you have aborted 5 babies, those 5 babies are waiting for you. If you have aborted 10 babies, those 10 babies are waiting for you. And such people in my kingdom, they will not enter. Nous sommes dépassés, nous étions en train de partir, arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. We kept going, and when we got to a point, we stopped. Il a pris sa main et frappé sur la porte et la porte s'est ouverte. He took his hand and clapped it on the door and the door opened. Nakotaki papa moko batu bamatela ye penza. Nana lobi mokono. Pona nini okoki kokitisele mwana mwa batu te apema. Sima na ngonde ko bakisela ye. Alobi na ngata bito moni papa on. Azana sena moye sika yo. Batu babobaka batu na misala na kindo. Batu na ona toko basali ko goma. Tangu na baba ko kufa na le kokite. Na fika ke lilingi na ye nango aw. Na kamati batu ya sako bob. Na cheli bakisi likolo na yo. Soki eza malamu, kolia musuna mutu na butu eza malamu. Kasi yebaka yango, ngakolo na misuni wana na kotuna yo misuni ozali kolia.
Et nous sommes rentrés dans la porte, nous avons trouvé un papa et les gens lui montaient dessus. Beaucoup de personnes lui montaient dessus. Et j'ai dit, roi, est-ce que ces personnes qui lui montent dessus, tu ne peux pas enlever un peu et lui laisser un peu, d'abord lui monter dessus et ajouter un peu pour qu'il puisse se reposer. Il a dit, ces personnes, ce sont des personnes qui tuent les gens dans la sorcellerie. Et lorsqu'ils tuent les gens dans la sorcellerie, ils sont là-bas sur la terre, là où tu es. Et lorsqu'il meurt avant que son temps arrive, c'est moi qui prends son esprit, je l'amène ici. Et les gens qu'il a tués lui montent dessus. Et sache que si tu as mangé de la chair humaine, beaucoup de la chair humaine que tu manges dans la sorcellerie, ces choses qui ne sont pas bien, je te demanderai les chairs des personnes que tu as mangées à la fin de temps. And when we entered to that place, I saw there was a man that was there, but there was a lot of people on top of him. And I asked, King, can we not remove some people from him so he can rest a little bit? And he told me, he said, no, we will not remove, because this person is on the earth where you came from. Those are the type of people that kill people in witchcraft. When they kill the person, the time has not yet come. So what would happen? I would take their spirit and bring it here and take the people that they have killed, put it on top of them. You know that if they eat flesh at night, it's good to eat flesh at night, but on the last day I would ask you those people that you have eaten. Mokolo na suka bakotuna yo obomaki biso pona nini? Ngai mpe Nzambe na kotuna yo obomaka bango pona nini? Alobi pati ya lolenge oyo na mboka na nga bakokota te. Il m'a dit, si tu as tué 30 personnes, sache que 30 personnes vont t'attendre ici. Si tu as tué 10 personnes, sache que ces 10 personnes vont t'attendre ici. Et le jour que tu mourras, ces gens-là vont te demander, tu nous as tués, pourquoi? Moi aussi, je vais te demander pourquoi tu les as tués. Et sache que de telles personnes ne pourront pas rentrer dans mon royaume. And he said, if you killed 30 people, know that those 30 people are waiting for you. If you killed 10 people, know that those 10 people are also here waiting for you. And on the last day they will ask you, why did you kill us? And I will also ask you, why did you kill them? And know that such people in my kingdom, they will not enter. Nous sommes dépassés, nous étions en train de partir, arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. We kept going, we were going around, at one point we stopped. Et il frappait sur la poitrine. Et nous sommes arrivés, nous avons vu des personnes qui frappaient sur la poitrine, qui disaient moi, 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 moi. And we got to a place we saw people that they were putting their hand upon the chest saying me, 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 me. J'ai posé la question en disant que ceux qui frappent la poitrine, là, qui sont-ils? I asked the question, those that are putting their hand on the chest, who are they? Il m'a dit, Tabitha, c'est les gens orgueilleux. He said, Tabitha, these are the prideful people. Boutaka na mapele bokosonga na mapele bokendeki maboko pamba mpe bokosonga maboko pamba soki nga nazalaki lolendo nalingaki nakita na ekulusu na change mokili lolenge mosusu parceke nazalaki Nzambe soki namikitisaki bino mpe komikitisaka. Et il m'a dit, va leur dire, vous faites l'orgueil, pourquoi? Pourquoi vous êtes orgueilleux? Vous êtes poussière et vous retournerez poussière. Vous êtes venus main nue et vous retournerez main nue. Si moi j'étais orgueilleux, je pouvais venir et changer tout le monde et tout détruire et tout changer. Mais alors que je me suis rabaissé en venant vous racheter, vous aussi vous devez être humble. And he said, why are you prideful? Who are you prideful to? You are dust and you shall return to dust. You came empty-handed, you will go back empty-handed. If I was prideful when I came on earth, I could have changed everything because I was God. But if I came, I humbled myself, you as well do the same. Nakendeki kokuta batu balati ba robe ya mwindu. Nala lobi mokonzi bongo ba oyo balati ba robe ya mwindu. Elingi koloba nini?
alobi na nga Tabita bate nyonso tu alandaka mongongo ya kolo na ye yambo nga nakufa nayebisaki bayekoli teke awa nga nazokufa bolatela ngai 40 jours bosalela ngai pile alobi soki nga nasalaki yango te mpona nini bosala alobi eza milimo ya bato oyo soki akufi balatelaka ye 40 jours balatelaka bango bapile milimo ya bato wana liboso na ngai emonanaka mwindu yango oyo komona bango balati bango ya mwindu bato lolenge oyo na mboka na ngai bakokota te. Et il m'a dit, on est arrivé quelque part et je vis toutes les personnes habillées en noir. J'ai dit, roi, pourquoi les gens sont habillés en noir? Il m'a dit, chaque brebis suit son maître. Alors, ceux qui sont habillés en noir, ça veut dire c'est des personnes, lorsqu'ils meurent, les gens rentrent en deuil, ils portent les habits noirs pendant 40 jours. Et les personnes qui portent les habits pendant 40 jours, moi, leur esprit, je le vois en noir. Et sache que les personnes comme ça ne pourront pas rentrer dans mon royaume. And we went to a place, we saw there were people that they were dressed in black. And I asked Master King, why are they dressed in black? He said to me, those are the people that die, and people on earth, they will wear black clothes, or they will make sweaters for them for 40 days. When I died, did they do 40 days for me? Every sheep followed their masters. Nous étions en train de partir, arrivés devant, nous sommes arrêtés. And he said, because the spirit comes towards me in black, and such people will not inherit the kingdom of heaven. We were going towards in the front, and arriving at the point we stopped. Nakendeki kokuta batu baza komela masanga. Tala vera masanga, tala munene. Baza komela yango ezosila te. Nakuti batu baza komela cigarette. Tisha cigarette tala mulai. Baza komela yango ezosila te. Alobi Tabita. Bolobaka na mokili te bozomela po sepelisa nzoto. Bolobi malamu. Bozomela po sepelisa nzoto kasi molimo te. Alobi nzoto na bino ezali temple ya Saint-Esprit. Tango bozali komela masanga. Bozali komela cigarette. Boza ko détruire. Et à l'instant, nous avons vu des personnes qui étaient en train de boire et ils buvaient de l'alcool et leurs verres étaient géants. L'alcool ne se terminait pas. Et nous avons vu des personnes qui étaient en train de fumer des cigarettes et les cigarettes étaient larges. Ils fumaient sans que les cigarettes ne se terminent. Et il m'a dit, Tabita, dans le monde, vous dites que vous buvez pour faire plaisir à votre chair et non à votre esprit. Votre chair, c'est le temple du Saint-Esprit. Et lorsque vous faites plaisir à votre chair, vous détruisez ce temple qui est le temple du Saint-Esprit, et ces genres de personnes ne rentreront pas dans mon royaume. And when we got to that place, we saw people drinking alcohol. The bottles were very big, and they were smoking cigarettes, and the cigarettes were very long. And he said, Tabita, you say on earth that you would drink so that you can enjoy, but you don't know that your body is the temple of the Holy Spirit. When you say that you want to enjoy and you want to enjoy, you are destroying the temple that is the body of the Holy Spirit. And know that those type of people will not enter into my kingdom. Alobi na ngai Tabita tala kuna kamuna tali namoni batu bazali kosala ekobo na kuti kuna bazipi yango elamba te. Alobi tala ndenge bozali kosala makambo lokola banyama na sa, parce que banyama nde basalaka makambo lolenge oyo mpona kozanga kozela elaka na ngai nzambe ekokisama likolo na bomoi na bino nde bozosala makambo ya po. Mwasi nyonso tu na se na moi aza na mobali na ye, mobali nyonso tu na se na moi aza na mwasi na ye. Ngai nzambe na bino nasalaka na ngonga mpe na ntango. Alobi bato lolenge oyo na mboka na ngai bakokota te. Et nous sommes arrivés quelque part et il m'a montré les gens en train de commettre l'immoralité sexuelle. Et ces gens qui commentaient l'immoralité sexuelle n'étaient pas couverts. Et il m'a dit, Tabita, pourquoi vous faites ces choses? Vous commettez
this month. alobi ntango bosambelaka Il m'a dit, lorsque vous priez, He said, when you pray, il faut opriaka na concentration parce que prière na bino mingi bato ebele baprière na bango elekaka deuxième ciel te. il m'a dit, il faudrait que vous priez avec consécration parce que beaucoup de concentration, parce que beaucoup de personnes, lorsque vous priez, votre prière ne dépasse pas le deuxième ciel. He said, when you pray, you must be concentrated when you're praying, because many people, when they pray, the prayer does not pass by the second heaven. alobi soki ozosambela il faut prière na yo ezalaka na moto po eleka na deuxième ciel ekoma place nga naza na trône. Il m'a dit, lorsque tu pries, il faut que ta prière soit enflammée de feu pour dépasser le deuxième ciel pour arriver là où je suis sur mon trône. He said, when you pray, your prayer must be accompanied with fire so that it could pass through the second heaven and get to the throne where I am. alobi yango moni mokili babenga yango horoscope. Il a dit, voilà pourquoi tu vois le monde, on l'appelle l'horoscope. And that's why you see the world has called it. Tendez la maman. alobi eza biloko moko satanique. Il a dit, c'est quelque chose de satanique. And he said it's the astrology is the satanic things. tolekaki Et nous sommes dépassés tomataki et nous sommes remontés. We passed and we went up. azwaki loboko ne abeti na se. Il a pris sa main, il l'a frappé en bas. He took his hand and smacked it down. namoni mokili moko satana alakela bamwa mabe. Toutes les personnes qui naissent dans ces 12 mois, Satan les maudisse. Every person that is born within those. ntango nameli mbala moko naponi nakomi kitoko koleka ndenge nazalaki. Et lorsque je bu à l'instant, je me suis retrouvé très belle plus que je n'étais. When I drank it instantly, I saw that I became beautiful more than I was before. tobandi kokende Nous avons commencé à partir. We began to go. tobandi kokende Nous avons commencé à partir. As we were going, tokomaki liboso totelemaki. Nous sommes arrivés au devant, nous sommes arrêtés. we got to a point and we stopped. namonaki mai moko ya monene. J'ai vu une grande état d'eau. I saw a great, there was like a great place of water. alobi na ngai tabita tozokatisa mai oyo. Et il m'a dit, Tabitha, nous allons traverser cette eau. He told me, Tabitha, we're going to pass through this water. ngai nalobi mokonzi na okokokatisa mai oyo te. J'ai dit, roi, je ne pourrai pas traverser cette eau. I said, King, I cannot pass through the water. alobi tokokatisa. Il a dit, nous allons traverser. He said, we will pass through it. mbala moko asiki loboko ne abeti na mai. Et à l'instant, il a pris sa main, il a frappé dans les eaux. And then he took his hand, he put it on the water. mbala moko mai ekabwanaki. À l'instant, l'eau s'est divisée. And the water split in half. mbala moko tokitaki na deuxième ciel. À l'instant, nous sommes descendus au deuxième ciel. Then we came down to the second heaven. ntango tokiti na deuxième ciel nakutaki mokili molili na mokonzi ya mokili wana. Lorsque nous sommes descendus dans le deuxième ciel, j'ai vu que le monde était dans les ténèbres et le royaume de ces ténèbres. When we got to the second heaven, I saw that the world was dark, even the kingdom of that world was dark. mbala moko ngo natuni mokonzi toyei kosala nini na mboka molili boye. À l'instant, je demande au roi, qu'est-ce que nous sommes venus faire dans un monde aussi ténébreux? Then instantly I asked the king, what did we come to do in this dark world? alobi eza na eloko moko na ye kolakisa yo awa. Il m'a dit, il y a quelque chose que je viens pour te montrer ici. He said, there's something that I came to show you here. banda na janvier ti na décembre. De janvier à décembre, From January to December, akotemaka en dehors ya 12 mois aza te. que la personne qui naît en dehors de ces 12 mois n'existe pas. no one is born outside of these months. bato nyonso tu babotamaka na kati ya 12 mois. Toutes les personnes naissent à l'intérieur de ces 12 mois. Every person is born within those 12 months.
So babotamaka na kati ya 12 mois, Satana alakela ba mois mabe. Toutes les personnes qui naissent dans ces 12 mois, Satan les maudisse. Every person that is born within those 12 months, Satan has cursed them. Bana nyonso tu babotamaka na janvier, babotamaka na esprit ya Cupidicité. Every child that is born in the month of janvier parce que nga nabotama no janvier. Il m'avait donné le mois de janvier parce que je suis né en janvier. He gave me the month of January because I am born in January. Alobi soki mwana na nga oza na zemu, yo loboko na yo tie na libumu na yo. Loba Nzambe natiki mwana na ngai na maboko na yo. Makila na yo esingela mwana na ngai, afeki mwana na ngai aleka na bilakeli mabe ya bamwa te. Il m'a dit, ma fille, si tu es enceinte, prends ta main, mets sur ta grossesse et dis, Seigneur, je recommande mon enfant entre tes mains, que ton sang le couvre, afin que mon enfant ne naisse pas sous la malédiction de ce mois. He said, my daughter, if you are pregnant, put your hand in your stomach and pray for the baby and say that, Lord, may the baby be covered by the blood of Jesus so that he will not go through the curse of this month. Il m'a dit, lorsque vous priez, he said, when you pray, il faut prier na concentration parce que prière na bino mingi bakebele ba prière na bango elekaka deuxième ciel te. Il m'a dit, il faudrait que vous priez avec consécration parce que beaucoup de concentration, parce que beaucoup de personnes, lorsque vous priez, votre prière ne dépasse pas le deuxième ciel. He said, when you pray, you must be concentrated when you're praying, because many people, when they pray, the prayer does not pass by. Il faut prière na yo na moto pour eleka na deuxième ciel et comme place na trône. Il m'a dit, lorsque tu... Attendez la maman. Il a dit, c'est quelque chose de satanique. And he said, it's the astrology is the satanic things. Et nous sommes dépassés. Et nous sommes remontés. We passed and we went up. Il a pris sa main, il l'a frappé en bas. He took his hand and smacked it down. J'ai vu le monde entier dans le noir. Il n'y avait même pas une petite lumière qui brillait dans le monde. I saw the whole world was dark and there was a small light. À l'instant, j'ai dit, roi, dans le monde, il y a des enfants. Pourquoi le monde est dans le noir? Pourquoi il n'y a même pas une lumière qui éclaire dans le monde? And then I asked, I said, King, why is the world so dark? Your children are in the world. Why is there not even one light? Bana na ngai nde baleke pele mena mokili batu na ngai nde baleke pele yango moye mwende pele na mokili ezate tango nga na koya kokoma bana na nga Satana ye mpe apoli ba oya ye nga nazwi ba oya nga na ke na bango Satana azwi mpe ba oya ye ake na bango na liselo na moi. Il m'a dit, Tabitha, dans le monde, il y a deux sortes de personnes. Il y a mes créatures et il y a mes enfants. Mais dans le monde, il y a beaucoup de mes créatures que mes enfants. Lorsque je viendrai prendre mes enfants et Satan aussi va prendre ce qui lui appartient. Et moi, je partirai avec mes enfants au ciel et lui, il ira avec ce qui lui appartient dans l'enfer. And he said to me, he said, Tabitha, in the earth, there is two types of people. There are my children and those that I have created, and when I will come to take my children, and when the devil will also come, he will take his, and they will go into the hell, in hell and in fire. Alobi na ngana tuna, alobi kende ko tuna bango. Boza kote ni, boza kote ya bana, to boza kote ya batu na ye.
mais pongi malamu tozala côté ya bana na te. Il m'a dit, va leur poser la question en disant, vous êtes de quel camp? Est-ce que vous êtes mes créatures ou vous êtes mes enfants? Mais il est préférable pour vous d'être mes enfants que d'être mes créatures. And he said, go and ask them, in which side are you on? Are you on the side of the people that have created my creature, or are you on the side of my children? It is preferable for you to be my child, on the side of my children. Nous avons dépassé, nous avons continué à partir. We were going, we continue going. Nous sommes arrivés au devant, nous nous sommes arrêtés encore. We got to a point we stopped. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte. He took his hand and put it on the door. J'ai vu des très bels hommes. And I found there was a very handsome man. Je dis, roi, les jeunes sœurs sur la terre, ils pleurent pour le mariage. Mais je vois beaucoup de bels hommes ici. Pourquoi tu ne les donnes pas à mes sœurs, ces bels hommes? And I asked, I said, King, there are many young women on the earth. They are looking for marriage. But why can't you give them one of these handsome men? Apesa kinganda kisa ya bik. Alobi ozana bik na yo moko songolo obombi na sima ya moko. Oye pa ina ngai nzambo alobi nzambe pesa nga bik. Alobi tango na zomo na bik yo ezana sima moko na yo wana. Mwaina peso bik mususu ezali. Alobi lingi koloba ko. Ozana makangu na yo moko songolo bosalaka na ye ekobo. Ozaka makangu na obombaka ye. Mais l'église oyanga mosantu ozobonela nzambe apesa yo libala. Alobi ntango nazomona makangu wana yo obombaka moya pesa yo mobali eza te. Soki olingi ozwa libala epa na nzambe tambola na kobanga nzambe. Alobi soki nga napesi yo libala okolobaka ya solo libala na ngai oyo ezali mokano nzambe. Il m'a dit ceci, il m'a dit, souvent tu as un stylo derrière ton dos et tu viens vers moi pour demander un stylo. Et moi, lorsque je vois que tu as un stylo derrière, je ne peux pas te donner un autre stylo. Cela veut dire ceci, souvent tu viens vers moi pour demander un mari, mais derrière ton dos, tu as un copain avec qui tu commets de l'impudicité. Et lorsque tu viens vers moi avec l'hypocrisie pour demander un mari, je ne te donnerai pas. Mais si tu abandonnes l'impudicité et que tu viens vers moi purement, je te donnerai un vrai mari. Et tu sauras que moi, le Dieu, lorsque je bénis réellement avec un bon mari. And he gave me an example of a pen. He said, you have a pen and you hide it behind your back. And you come to church and you ask for another pen. And that, what does this mean? This simply means that you have a boyfriend you have a boyfriend that where you go to commit sexual immorality, and you come to church as a saint asking for marriage. When I see these things, I will not bless you. You have to know that when I bless, my blessing is truly a blessing, and you must forsake that other man where you commit sexual immorality. Nous sommes dépassés, nous étions en train de partir, arrivés devant, nous sommes arrêtés. We were going, we got to a point we stopped. Nous avons vu des personnes avec des gros ventres. We saw people with big stomach. Je lui ai posé la question en disant, roi, ces grossesses-là, est-ce que c'est des grossesses pour accoucher les enfants? And I said, King, are these pregnancy to give birth to children? Il m'a dit, non, Tabitha, les grossesses que tu vois ici, c'est des grossesses du péché. He said, no, Tabitha, the pregnancy you see here, they are pregnancies of sin. Lokola na mboka na nga bato ya masumu bakokota te, bato ya lolenge oyo na mboka na nga bakokota te.
Il m'a dit, lorsque tu commets le péché sous le soleil, sous le soleil, je prends la coupe du péché, je te le fais boire. Et lorsque tu bois cette coupe du péché, c'est ce qui te fait gonfler le ventre. Et sache que dans mon royaume, les pécheurs n'y rentreront pas. And he said to me, those pregnancy that you see is the people that commit sin. When you sin on the earth, I take those sins and I make you drink it. And because these type of people cannot enter into my kingdom, these people cannot enter my kingdom. Nous avons dépassé, nous étions en train de partir, arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. We were going, getting to a point, we stopped. Je vis beaucoup de beaux bébés. I saw many beautiful babies. J'ai dit, roi, les mamans sous le soleil réclament, pleurent pour les enfants. Pourquoi tu ne les donnes pas les enfants? And I said, King, there are many ladies on earth are crying for baby. Why can't you give them babies? Et pourtant, je viens trouver ici, il y a beaucoup d'enfants. And when I came here and I found many babies. Akomi panganga nganga sali mulimu mabemo ko songolo akomi si bébé atie na liku tango yake ko bota alobi na boti mwa zoka ndo boti mulimu bana ngo basalaka akobela atekisi yo biloko nyonso nsima nango akenda alobi soko lingo zwa mwana epai na ngai nzambe kosangisa ngai na eloko mosusu te mpo naza nzambe na su telema bobele ngwi loba na ngai boye kono yo lobaki ete na mboka na yo pasi bekomba asaki olobaki ete tokende tobota totondisa moto mpona nini ngai naza kobota te alobi ngai nazali fidele mpe juste ya kokokisa liloba na nga mpo mokili bayeba ete ngai nazali nzambe. Et je le dis au roi, pourquoi il y a beaucoup de femmes stériles qui te demandent des enfants, pourquoi tu ne leur donnes pas? Il a dit, est-ce que tu connais ce que les femmes stériles font? Lorsqu'ils n'enfantent pas, ils vont vers les féticheurs pour chercher les enfants. Et moi je vois toutes ces choses. Lorsqu'ils vont vers les féticheurs pour chercher les enfants, les féticheurs prennent et les donnent des enfants. Et lorsqu'ils mettent au monde, ils se disent qu'ils ont accouché les enfants, alors que ce sont des esprits. Et ces esprits-là tombent malades, les font défoncer jusqu'à ce qu'ils vident de tout leur argent. Il a dit, lorsque tu veux de l'enfant, il faut venir vers moi dans la sainteté et prier. Tu as dit qu'il n'y aura pas de femme stérile dans ta maison. Et lorsque tu pries, moi qui est le Dieu des armées, je suis juste et fidèle pour te donner les enfants. Et lorsque je te donnerai les enfants, tu verras que je suis Dieu. And he said to me, you see these women that do not give birth, what do? They go to the witch doctors and they ask for babies, and the witch doctor will give them a spirit, put it in the stomach and say that they have a kid, they have a child. When that child will be born, that child will usually get sick and make you spend all your money until they will pass on. Tell them that if you want a child, you need to come to me in prayer and say, Lord, in your kingdom there will not be any woman that will not give birth. You have to pray this, and I will give you the baby that you're asking for. Nous avons dépassé, nous sommes arrivés devant. We passed. Péché impardonnable. Arrivé devant, j'ai vu une maison où c'était inscrit péché impardonnable. We were going and I saw a home. It was written in front, unforgivable sins. Il a frappé sa main sur la porte et la porte s'est ouverte. He smacked his hand on the door and the door opened. Je suis rentré et j'ai vu beaucoup de gens qui étaient assis tristes. I entered and I saw there were a lot of people that were sitting and they were sad.
alobi lisumu ya kotiola molimo na nzambe lisumu wana elimbisamaka te yango ekokuta bango bazali awa bato lolenge oyo na mboka na nzambe akokota te. Et je suis rentré, je dis, le roi, s'écrit sur la porte, sur la maison, que le péché est impardonnable. Et je rentre ici, je trouve les gens tristes. Qu'est-ce que cela veut dire? Il a dit, cela veut dire que les personnes qui blasphèment contre le Saint-Esprit, ce péché est impardonnable. Ces genres de personnes ne rentreront pas dans mon royaume. And when we enter, I said, King, in front of the door it is written unforgivable sin. And I enter inside this house, I see the people are sad. What does it mean? He said it simply means that those people are those ones that are sin against the Spirit of God. Those spirit that namonaki porte moko bakomi condamnation. J'ai vu une porte où c'était écrit condamnation. I saw a door where it was written condemnation. Asoki loboko na ye abetaki na porte nakutaki batu bakanga bango na bachaine bavimba makolo bazali kolela mpe koswami nalobi mokonzi na porte bakomi condamnation nakuti batu bavimbi makolo bakangi bango na bachaine bazali kolela mpe koswami elingi koloba alobi na ngai Tabita banganga kisi na bamakabu awe epai na ngai nzambe bazali condamné. Je suis arrivé sur une porte, j'ai vu c'était écrit condamnation. Et je suis rentré, il a frappé sa main, il a frappé, nous sommes rentrés, je vis beaucoup de personnes qui étaient enchaînées et leurs pieds étaient enflés. Et je dis Seigneur, ces personnes sont enchaînées et ils se sont urinés dessus, ils se sont fait caca dessus. Qu'est-ce que cela veut dire? Il m'a dit les magiciens, les marabouts, les ngangas, les féticheurs, ceux-là ils ne rentreront pas dans mon royaume. And when we enter into the door, I saw there were people, they were chained with big chains and their feet were swollen and they were screaming and shouting and they were screaming and shouting. And I asked the king and I said, what does this mean? He said to me, these are the witch doctor, the witches. These kinds of people in my kingdom, they will not enter. Mais azali ko kende ko senga ba innocent bato yazo boma ba yembe loko moko te soko boma ki batu 10 na misala ya makabu yebaka batu 10 basa kozela yo na ndo soko boma ki batu 15 na misala ya bomba yeba batu 15 basa kozela yo na ndo bokolo na suka bakotuna yo oboma ki biso kuna yo ngai mela kotuna yo oboma ka bango kuna yo yango batelo lenge oyo awe pai na ngaba saka il m'a dit il était préférable qu'un féticheur part pour tuer des personnes qui sont venues demander des fétiches chez lui. Mais ils sont allés pour tuer des innocents. Si tu as tué 10 personnes, sache que 10 personnes t'attendent. Si tu as tué 5 personnes, sache que 5 personnes t'attendent. Et ces genres de personnes, chez moi, ils sont condamnés. Ces genres de personnes, dans mon royaume, ils n'y rentreront pas. And he said, this type of people, it was preferable for them to kill the people that came to ask for witches or to ask for things the witches use. So when they kill those people, if they kill 10 people or 15 people, those people are waiting for them there. When they will get there, they will ask them, why did you kill us? And I will also ask them, why did you kill them? And these people in my kingdom, they will not enter. Et nous avons passé. And then we passed. Arrivé devant, j'ai vu 2 chemins. When we got into the front, I saw 2 roads. L'autre chemin était très joli, ça brillait tellement. One way was really shining, it was very beautiful. Et l'autre chemin était plein d'embûches, avec beaucoup d'embûches, et il y avait un lion qui était debout. And the other road, it was very ugly with the roadblocks, and in the middle there was a lion that was standing there.
malaboka lobi na nga Tabita na banzela mibale kopona nzela nini. À l'instant, il m'a dit, Tabitha, sur ces deux chemins, quel chemin choisirais-tu? And then he asked me, Tabitha, in those two roads, which road would you take? Nalobi na ye mokonzi na banzela mibale na kopona nzela ya buke. J'ai dit, le roi, dans les deux chemins, je choisirai le petit chemin. I said, King, on these two roads, I would choose the small road. Alors bomoni banzela nyonso mibale eza na se na moi esika yo outi. Il m'a dit, tu vois, ces deux chemins, c'est là-bas sous le soleil, d'où tu viens. He said, you see these two roads, it's down the earth over there where you came from. Alobi nzela ya kitoko oyo eza kongengo yo ezali makambo oyo Satana azali komema bato na bisengo na makambo eza kosepelisa miso na makambo eza kosepelisa nzoto. Satana azali komema bato na bisengo wana kino na lifelo na moto. Il m'a dit, ce chemin grand et brillant et beau que tu vois, c'est le chemin auquel Satan conduit des personnes, dans le chemin de l'ambiance, dans le chemin de la débauche, dans le chemin de toute l'impudicité. Et c'est ce chemin qui conduit toutes les personnes sur la terre dans l'enfer. And he said to me, you see this beautiful road, it is the road that the devil is using down the earth with people. He's taking them with sexual immorality, a life of debauchery, and all these bad things, and this road is taking them straight to hell. Malaboko lobi nzela oya muke ezali nzela na ngai nzambe. À l'instant, il a dit, ce petit chemin, c'est mon chemin. And he said, the small road is my way. Alobi baza kochola bino mpona ntina na ngai, baza kofinga bino mpona ntina na ngai, baza kotuka bino mpona ntina na ngai. Soko ozali ya ngai simba bobele ngai ete mokolo na suka yo kolata motole na komo. Il m'a dit, on se moque de vous à cause de moi, on vous critique à cause de moi, on vous insulte à cause de moi. Si vous m'appartenez, soyez attachés à moi, parce que le jour de la fin, je viendrai vous glorifier. And he said, you see, they're making fun of you because of me. They're mocking you because of me. They are insulting you because of me. If you are of me, remain with me, and on the last day I will come and take you and glorify you. Malamoko na tuni mokonzi bongo nyama ya lion oyo atelemi na nzela ngolingi koloba li. À l'instant, je lui ai posé la question en disant, roi, et ce lion qui est devant sur ce chemin, qu'est-ce que cela veut dire? And suddenly I asked, King, what about this, the lion that is standing on the road? What does that mean? Alobi Tabita babenga kanga le lion de la tribu de Juda. Il a dit, Tabitha, on m'appelle le lion de la tribu de Juda. He said, Tabitha, I am called the lion of the tribe of Judah. Nous sommes passés. We passed. Nous étions en train de partir, arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. We kept going, getting to a certain point, we stopped. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte et la porte s'est ouverte. He took his hand and smacked it on the door and the door opened. Je suis rentré dans un pays tellement beau, un pays si beau. I entered into a city that was very, very, very beautiful. A beautiful city. En tout cas, nakutaki na mboka wana bandako esike banana esike sukeli na mona kitoko. Et je suis rentré dans ce pays, je vis des belles maisons. Là où ça commençait et là où ça terminait, je n'ai pas pu voir. And when I get to that city, I saw beautiful homes, and I did not see the beginning of where the homes started, and I did not see their end. Mboka kitoko penza, kitoko bien. Un si beau pays, un très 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 beau pays. A very beautiful, beautiful, beautiful city. Nakutaki banzete avi mbuma ya nzete abuki apesinga lobi na ngalia. J'ai vu des arbres, il a pris le fruit de l'arbre, il l'a cueilli, il m'a dit prends et mange. I saw trees, there were trees, he took a fruit from a tree, he gave it to me and he said eat. Nakata mboka mona mona ki mutu te.
Dans ce pays, je n'ai pas vu une personne. And in that city, I did not see anybody. nakamataki mbuma na lia. Je pris le fruit et j'ai mangé. I took the fruit and I ate it. Tango na lengo namoni nakomi lisusu kitoko koleka ndenge nazala. Lorsque je mangeais de ce fruit, je me suis retrouvé encore plus belle que j'étais avant. When I ate that fruit, I found myself, I became more beautiful than I was before. Mbala moko na lobi na kozonga na ngali lisusu te. À l'instant, je dis, je ne retournerai plus. And instantly I said, I will not go back anymore. Na lobi na tikala na nga kaka walipe. Je dis, je reste pour moi ici seulement pour toujours. I said, I will just stay here. Alobi na ngo yaki mopembo koso. Il m'a dit, tu es venu en voyage, tu dois repartir. He said to me, you came for a trip, you will go back. Mbala moko tangu tobimi na tuni mboka wana touti ezali mboka nini. À l'instant, lorsque nous sommes sortis, je lui ai posé la question en disant, c'est quoi ce pays? And when we came out of that city, I asked, what is this city? Alobi na ngai wana ezali Yerusaleme ya sika. Il m'a dit, bayenge pe bakoya kofanda. Bato bakolata motole na pomo ibokolo wana. Mboka bakoya kofanda yango wana. il m'a dit, ça c'est la nouvelle Jérusalem. C'est pour mes bien-aimés, ceux qui porteront de nouvelles robes. C'est là où ils se retrouveront. He said to me, this is the new Jerusalem. It's for my beloved. Those that will wear white garments, that's where they will come. Bala moko lobi tokeina kende kolakisa yo esika feti ekoza. À l'instant, il m'a dit, allons, je vais te montrer là où la fête sera. And instantly he said to me, come, let's go, and I will show you where the feast will take place. Azui loboko na betaki na porte fungwama. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte et la porte s'est ouverte. And he took his hand and smacked it on the door, and the door opened. Tokotaki. Et nous sommes rentrés. We entered. Namonaki bakiti batanda deja babongisi table batandi bakiti batandi biloko nyonso likolo ya mesa biloko nyonso ti ekomaki prêt. Je vis les chaises étaient déjà bien rangées, la table était bien rangée, il y avait toutes choses, tout était déjà prêt. I saw there were chairs and it was very well put together, and I saw everything was already ready. Alobi awande esika feti ekosa. Il a dit, c'est ici que se passera la fête. Sous le soleil, vous n'avez jamais fait une fête comme celle-ci. And he said to me, this is where the feast will take place. On the earth, you have never done any feast as such. C'est ici que je vais épouser mon épouse pour le mariage. This is where I will take my bride for the marriage. Il a dit, sous le soleil, vous n'avez jamais fait une fête aussi pareille. He said, under the sun, you have never done any feast as this. Je cherchais là où les chaises sont rangées jusqu'à leur fin. Je n'ai pas pu voir. I looked to see where the chairs began and where it stopped. I did not see the end of it. Nous avons dépassé. We passed. Il a dit, si nous avons terminé la fête ici, ainsi j'irai vous déposer à la terre promise. And he said, when we will finish the feast here, that's where I will take you to the promised land. Nous étions en train de partir, arriver devant, nous nous sommes arrêtés. We were going, we got to a point and we stopped. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte et la porte s'est ouverte. He took his hand and smacked it on the door and the door opened. Je vis une très belle maison mais inachevée. I saw a very beautiful house, but it was not finished.
J'ai vu, ils ont mis les rideaux sur les portes et les fenêtres. I saw they put curtains at the door and on the window. Mbala moko nga natuni bongo ndako kitoko boye ya nani? À l'instant, j'ai posé la question, cette belle maison, c'est pour qui? And then I asked, this beautiful house, whose is it for? Alobi nango moni ndako kitoko yo eza ya yo. Il m'a dit, tu vois, cette belle maison, c'est pour toi. He said, you see this beautiful house, it's yours. Bolamu nyonso bosalaka na se na moi elekanaka pamba te. Il a dit, tous les bienfaits que vous faites sur le soleil ne partent pas en vain. He said, every good thing that you do on earth does not pass by in vain. Tango osali malamu moko songolo bazuki eloko moko songolo batie na ndako na yo. Il a dit, lorsque tu fais un quelconque du bien, on prend aussi quelque chose et on le met sur ta maison. He said, when you do something that is good, they will also take something and put it in your house. Natuni bango ba rideau oyo eza na ndako na nga elingi koloba nini? Je lui ai posé la question en disant, les rideaux qui sont dans ma maison, qu'est-ce que cela veut dire? I asked, what about the curtains that are in my home? What does it mean? Alobi na ngai mokolo moko basengaka biloko mpona bakola. Ozwaka elamba na yo moko ya motuya okendaka kopesa. Ntango opesaki yango na motema na esengo, yango etongela yo barido na ndako. Il m'a dit, un jour on avait demandé quelque chose pour les pauvres. Tu avais pris un de tes habits chers et tu avais donné. Et lorsque tu avais donné ce vêtement cher, c'est ce qui a construit ces rideaux pour toi. And he said to me, once they asked for clothes for the poor, you took your clothes and you gave it to the poor. And those clothes, that's what made your curtains. Nous avons dépassé, nous étions en train de partir, arrivé devant, nous nous sommes arrêtés. We passed on, and when we got to a point, we stopped. J'ai vu un grand feu. I saw a great barrel. Il m'a dit, ouvre ce réservoir. He told me, open the barrel. J'ai ouvert le réservoir, j'ai vu beaucoup de nourriture pourrie à l'intérieur. I opened the barrel and I saw there was rotten food, a lot of rotten food inside. Alobi na ngai Tabita, biloko moni na kati ya tono, eza biloko oyo bino boliaka na se na moko. Et je dis, roi, dans ton pays, c'est tellement joli. Comment je peux trouver de nourriture pourrie dans un réservoir? Il m'a dit, Tabita, tu vois la nourriture que vous mangez sur la terre, c'est ce que tu trouves dans ces tonneaux. And I said, King, your city, your kingdom is so beautiful. Why is it that I'm here and I found food that is rotten is inside of a barrel? He said, Tabita, the food that you eat on earth, that's what you found here inside of this barrel. Alobi tango yo si biloko tie likolo ya mesa olingi obanda kolia. Oyoki mbala moko na porte koko. Yo wana bandi komirimire likolo ya biloko ya kolia. Enga biloko na kotonda te, ase aye kotanga kaka. Après osali gentillesse ya hypocrite. Oh ndeko nanga kota. Tango ndeko no akoti, osokola maboko tolia. Tango asokoli maboko alia biloko oyo omirimiraki na yango, mbala moko na miso na ngai Nzambe epemi biloko ya kokola. Alobi il faut kotika vi ya moyini. Et il m'a dit, est-ce que tu vois cette nourriture que tu vois pourrie dans ce fût? Ça veut dire lorsque sous le soleil, lorsque tu es en train de manger, tu attends sur ta porte quelqu'un cogne coco et tu te mets à murmurer, tu commences à faire l'hypocrisie, à dire oh il va encore venir manger ma nourriture, mais tu ouvres quand même la porte et tu dis lave les mains, viens on va manger, mais alors que tu as fait l'hypocrisie. Il a dit lorsque tu donnes la nourriture à quelqu'un avec hypocrisie, ce sont ces nourritures là qui viennent ici dans mon royaume. Il faut
arrêter l'égoïsme. And he said to me, you see this food, it's when you're over there under the sun, when you are at home and you're about to eat and you hear at the door someone knocking and someone was coming, and then you murmur against the food. You murmur, you said, oh no, the food is so little, and then you still call the person that came to wash their hands and come and eat. He said, this food that you murmured upon, that is what you found it. I see it in my kingdom. It is rotten. You need to stop being selfish. Il a dit, chez moi, ça sort comme une nourriture pourrie dans le fût. He said, here it shows rotten food inside of a barrel. Il a dit, beaucoup de personnes viendront trouver leur nourriture pourrie ici dans le fût. He said, a lot of people will come here and find the rotten food inside of this barrel. Si tu ne veux pas donner quelque chose à ton frère, dis-lui simplement directement que je ne te donnerai pas, que de lui donner avec hypocrisie alors que tu as murmuré au fond de toi. If you do not want to give your brother something, it's best for you not to give instead of giving while murmuring. J'ai vu 2 caisses. And then I saw 2 buckets. L'autre on a écrit offrande. One, it was written offering. L'autre on a écrit de la dîme. The other, it's written tithe. Il m'a dit, Tabitha, ouvre ta caisse d'offrande. He said, Tabitha, open the bucket of offering. J'ai vu ma caisse d'offrande avec beaucoup de trous. I see the bucket of offering had holes in it. Je dis, pourquoi ma caisse d'offrande a beaucoup de trous? I said, why is that the bucket of my offering has holes in it? Moyen etonge sika malabu makambo na yo evanda ezate. Eza lokola mutu aza na 5 € na 2 €. Kama komi l'église, il fallait pesa nzambe eloko ya motuya lokola na 5 €, ya zi 2 € atie offrande. Offrande wana ozopesa ezate na litomba te na miso na nzambe. Moyen etonge sika malabu makambo na yo evanda ezate. Il a dit, l'argent que tu donnes en offrande n'a pas de valeur devant mes yeux. C'est comme quelqu'un qui a un 5 € ou 5 $. Au lieu de donner quelque chose de valeur, il va prendre quelque chose d'insignifiant comme 2 € pour pouvoir donner. Et lorsque tu donnes cette offrande insignifiante, ça n'a pas de valeur pour construire dans mon royaume pour ta part. Voilà pourquoi ta caisse est trouée. And he said to me that there's holes in your bucket because you do not give offering that are meaningful unto me. It's as if someone has $5 and $2, €2. You come to church, instead of giving something that has value like €5, you give €2. Know that this offering cannot build anything for you. That's why the bucket has holes. Il m'a dit, ouvre ta caisse de dîmes. He said, open the bucket of tithes. Quand j'ai ouvert la caisse de ma dîme, il n'y avait pas d'argent. When I opened the bucket of tithes, there was no money in it. J'ai dit, roi, pourquoi ma caisse de dîmes n'a rien à l'intérieur? I said, King, why does the bucket of tithes does not have any money inside? Il m'a dit, parce que tu ne donnes pas. He said, because you don't give.
te ke oka komvwamisa paster yo mona ke nakei kokopisa na kesi na nga na lola mokolo yo kozanga mbongo nakokende kofongola kesi na yo natali mbongo oyo opesaka na multiplie yango ape na pamboli yo na yo soki opesaka te mwayo pambolama eza te. Il a dit, ta caisse de dîmes est vide. Pourquoi? Parce que tu ne donnes pas ta dîme. Lorsque tu vas donner ta dîme, ne pense pas que tu vas enrichir le pasteur. Mais dis-toi que tu es en train d'aller s'aimer pour ta caisse qui est au ciel. Le jour que tu serais dans le besoin, lorsque tu viens pour me demander, moi je vais regarder ta caisse de dîme qui est avec moi et je vais multiplier cela pour te redonner. And he said the bucket where it has your tithe has no money because you don't give. And when you give, do not think that you're going to enrich the pastor. Know that you are going to, you're putting into the bank in heaven. Whenever you will need money, when you will ask God, he will look into that bank and multiply what you ask and give it to you. Pour aujourd'hui, je pense que nous nous arrêtons ici. Today, I think we will stop here. Alléluia. Hallelujah. Amen. Tuizatika amin'ny fahatelo témoignage 3. Dieu ce soir. Des malades qui avaient des myomes, des kystes. Straight in front of my body where I was down there. On m'a frappé, on m'a humilié. C'est seulement un chant, mais c'est en lingala. I would sing one song, but it's in Lingala. Euros and €2, but instead of giving me the €5, you will give me the €2, which has no value in my eyes. If you want to give me, you have to give me something that has value, because I am God and I have value. Aujourd'hui, c'est le dernier jour de notre témoignage. Today is the last day of our testimony. Je voudrais que chacun d'entre nous rentre dans la présence de Dieu. I would like that each and every one of us enter into the presence of God. Parce que Seigneur m'a dit lelo na moi tango nalalaki nzamba lobaki na ngai ke na poko ya lelo akosepisa makambo nyonso ekufa na pia. Parce que le Seigneur m'a dit aujourd'hui, en après-midi, lorsque je me reposais, que ce soir, il va ressusciter toutes choses qui étaient mortes dans vos vies. Because the Lord spoke to me today as I was resting, that tonight He will resurrect everything that had died in each and every one of your lives. Et c'est là il faut la concentrer pour avoir quelque chose pour te faire. Ça demande que tu sois concentré pour que tu reçoives quelque chose qui revient de la part de Dieu. So it will ask for you to be concentrated to receive something on the behalf of the Lord. Amen. Amen. Lobi tosukaki esika ya bakesi mibale ya offrande na dîme. Hier, nous sommes arrêtés là où nous parlions de deux caisses, la caisse de l'offrande et de la dîme. So yesterday we stopped when we were talking about the two baskets, the basket of the tithe and the basket of the offering.
nzambe alobaki na ngai fongola kesi na yo ya dîme. Dieu m'avait dit, ouvre ta caisse de dîmes. The Lord told me, open the basket, your basket of tithes. Nakutaki mbongo ezalaki na kati te. Je n'avais pas trouvé l'argent à l'intérieur de la caisse. I didn't find money inside of that basket. Natuni mpona nini na kesi na ngai ya dîme mbongo eza te. Je posais la question en disant, pourquoi dans ma caisse de la dîme, il n'y a point d'argent? So I asked the question, why in that basket of the tithe there's no money? Alobi na ngai ezali parce yo opesaka te. Il m'a dit, c'est parce que tu ne donnes pas. He told me it's because you do not give. Alobi ntango yo oza kozwa dîme na yo. Il m'a dit, lorsque tu reçois ta dîme, He told me when you take your tithes, ozokende kopesa mosali na nzambe. tu vas donner à l'homme de Dieu. you go and give it to the man of God. Omona te ke okei nde komvandisa ye. Ne vois pas comme si tu partais pour l'enrichir. Do not see as if you're going to enrich the pastor. Mona ke okei kobomba na kesi na yo na lola. Voir ça comme si tu partais caché dans ta caisse au ciel. See it as if you're going to save in your bank in heaven. Mokolo yo kozanga mbongo soki osengi ngai mbongo. Le jour que tu vas manquer de l'argent, lorsque tu me demanderas de l'argent, The day you will like money and when you will ask me for money, nakokende kofongola kesi na yo nazwi mbongo oyo yo opesaka na multiplie yango apres na pamboli. je vais ouvrir ta caisse, je prendrai l'argent que toi tu donnes, je vais le multiplier et je te bénirai avec. I will open your basket and I will take the money that you give and I will multiply it and give it to you. Ensuite nous sommes passés, j'ai vu ma caisse d'offrande qui avait beaucoup de trous et il y avait un peu d'argent qui voulait même tomber. And when we passed there, I saw a basket of my offering and there were holes in it and there was only a little bit of money that was about to fall. Et moi je dis, roi, pourquoi ma caisse de l'offrande a beaucoup de trous comme ça? And I asked King, why does my basket of offering has a lot of holes in it? Il m'a dit, il m'a dit, l'argent que tu me donnes n'a pas de valeur, n'a pas de valeur devant moi. Pourquoi? Il m'a donné l'exemple en disant, lorsque tu as un 5 euros et un 10 euros, toi tu prends 2 euros, tu me donnes, au lieu que tu me donnes 5 euros. Et l'argent que tu me donnes n'a pas de la valeur. Si tu veux être béni, il faudrait que tu me donnes ce qui te coûte, ce qui a de la valeur, pour que moi, Dieu, je puisse te bénir. And he said to me, because the money that you give has no value in my eyes. And sometimes you will have, it's as if you have 5 euros and 2 euros, but instead of giving me the 5 euro, you will give me the 2 euro, which has no value in my eyes. If you want to give me, you have to give me something that has value, because I am God and I have value. Nous sommes passés, continuons à partir. We passed by, we kept going. Arrivés devant, nous sommes arrêtés. We got to a point we stopped.
J'ai vu une petite maison. I saw a small house. Je suis rentré à l'intérieur de cette maison. I entered inside of that house. J'ai vu une table qui avait 2 livres. And I found there was 2 books that was on top of the table. L'autre, c'était écrit la vie, l'autre, c'était écrit la mort. One was written on it life and one was written death. Il m'a dit, Tabitha, dans ces 2 livres, tu voudrais que ton nom soit inscrit dans quel livre? And so he asked me, he said, Tabitha, in those 2 books, where would you like your name to be written? À l'instant, je dis, roi, je voudrais que mon nom soit inscrit dans le livre de vie. In that instant, I said, King, I would like for my name to be written in the book of life. Il m'a dit, attends, je vais regarder si ton nom est inscrit dans le livre de vie. He said to me, wait, let me see if your name is written in the book of life. Il a commencé à ouvrir le livre. He began to open the book. Il a continué à ouvrir, à passer pager le livre. He continued opening the book. À l'instant, il m'a appelé, Lissi Momboyo, c'est toi? And instantly he called me, Lissi Momboyo, is it you? J'ai dit, oui, roi, c'est moi. I said, yes, King, it's me. Il a... Il m'a dit en disant, tu as vu, ton nom est inscrit dans le livre de vie. Fais tout ton effort pour que ton nom ne soit pas effacé du livre de vie. Lorsque tu acceptes le Seigneur Jésus comme ton Seigneur et ton Sauveur et ton Maître, ton nom est inscrit dans le livre de vie. Il faudrait que tu demeures ferme afin que ton nom ne soit pas effacé dans le livre de vie. Lorsque tu commets beaucoup de péchés, c'est ainsi que ton nom sera effacé du livre de vie. He said, you see, your name is written in the book of life. Do everything that you can so that your name will not be erased from the book of life. He said, when you receive the Lord Jesus Christ, your name is written in the book of life, and do your best so that your name will not be erased. And the Lord is saying that you may do everything that you can so that your name will remain in the book of life. Il a dit, ça ne lui fait pas plaisir de voir qu'un de ses enfants soit inscrit dans le livre de la mort, parce que lui, il a versé son sang à la croix de Golgotha pour que ses enfants soient inscrits dans le livre de vie. And he said, it does not please him when he sees his children, their names are written in the book of death. It makes him think of his blood that he shed, so that his children will be written, his children's name will be written in the book of life. Nous avons dépassé, nous avons continué à We partir. kept going and we kept going. Arrivé devant, nous nous sommes arrêtés. We kept going, getting to a point, we stopped. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte. He put his hand and smacked it on the door. Je suis rentré à l'intérieur de cette maison. I entered inside of our house.
Je vis que des choses étaient sales et une maman avec sa fille qui se battait. I found that there was a lot of things that were dirty, and I found a mother and her daughter, they were fighting. alobi na ngai tabita tala makambo bana bazali kosala moseka wana alobi bana nyonso tu oyo atosaka mokoti na ye te mwana wana alakelama mabe alobi bana bazali banzambe ya papa bazali banzambe ya se oyo ngai natela bango na mokili soki mwana ozali kotosa mokoti na yo osengi ngai nzambe eloko ngai nzambe na kokambola yo me soki otosaka maboti na yo te olakelama mabe. Il m'a dit, regarde ce qui se passe dans le monde. Les enfants qui se battent avec, qui ne respectent pas leurs parents, et qui soient maudits. Il a dit, moi Dieu, j'ai créé les parents comme étant les dieux sous la terre. Si toi tu ne respectes pas tes parents, tu seras maudit. Mais un enfant qui respecte ses parents, lorsqu'il me demande quelque chose, je le bénirai. Mais un enfant qui ne respecte pas ses parents sera maudit. And he said, look at the children on earth. They do not obey the parents. And if you do not obey your parents, you are cursed. I have created parents on earth as your God. But if you do not respect them, you are cursed. And if you ask me for something, I will not bless you because you disrespect your parents and you are cursed. Nous sommes dépassés, nous sommes partis devant et nous sommes arrêtés. We kept going and we got to a point we stopped. Il a pris sa main, il a frappé sur la porte s'est ouverte, je suis rentré. He took his hand and smacked it on the door opened and I entered. J'ai trouvé les anges en train de chanter pour Dieu. I found angels that were singing for God. J'ai trouvé les anges en train de révérer le trône de Dieu. I found angels that were reverencing the throne of God. Et j'ai dit, roi, comme je suis arrivé ici et que je trouve que les anges sont en train de te chanter, moi aussi je vais rester ici juste pour te chanter. I said, King, as I came here, I found angels that are singing for you. I do not want to go back, and I want to stay here as well so that I can sing for you. Il m'a dit, Tabitha, toi tu n'es pas venu ici pour chanter. Tu es venu en voyage pour que je te montre ce que je dois te montrer et tu dois retourner. J'avais dit que je viendrais te prendre pour 2 jours. Si je dépasse ces 2 jours, même en une seule journée, les gens ne diront pas que je suis Dieu. Et les anges ont dit, roi, laissons-nous chanter quand même avec elle un peu avant de pouvoir lui ramener. And he said, you did not come here to sing. You came here on a trip. And I told the people on earth that I was going to take you only for 2 days. If I pass only 1 day, they will not believe that I am God. And then the angel said, King, please, can we sing with her some songs so that when she will go back down, she will sing them. And so I came back with 24 songs. Je vais chanter seulement un chant, mais c'est en lingala. I will sing one song, but it's in Lingala.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Alléluia. Et du coup, le chant disait, j'ai aimé Jérusalem, j'ai aimé ce beau pays, j'ai aimé ce pays qui a été construit par Dieu. J'ai aimé ce pays et Jésus avait dit qu'il nous promet un pays où coulera le lait et le miel. J'ai aimé ce Jérusalem. Et le chant dit encore que dans le monde nous croyons, nous aimons le monde, nous aimons ce qui est construit, mais Jérusalem est encore plus beau que le monde. And the song was saying that I love the New Jerusalem, which was built by God Himself. I love the New Jerusalem, which is filled with the glory of God. Nous sommes dépassés. We passed. Arrivés devant, nous sommes arrivés. We went to a point we stopped. Et il a dit, Tabitha, alors je vais te montrer les flammes de l'enfer comme on sait, parce que le monde ne croit pas que l'enfer existe. And he said, Tabitha, let's go. I will show you the place of hell, because the world does not believe that there's hell. Et directement, j'ai entendu retentir le son de deux tonneaux qui a fait boum. À un moment donné, j'ai entendu boum, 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 après pouf. J'ai entendu les flammes qui est sortie, qui étaient tellement dangereuses. J'ai jamais vu une très grande flamme. And then I saw there was two big barrels that came together and made a loud noise, boom. And then all of a sudden it made more noises like boom, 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 boom. It was a lot of flame of fire, and I couldn't even look over there.
Il m'a dit, Tabitha, allons-y. Je commençais à dire, non, roi, je ne pourrai pas aller là-bas. Cette flamme est dangereuse, je ne pourrai pas aller là-bas. And he said, Tabitha, let's go. And I started saying, no, I will not be able to go there. That fire is too much. It does not smell good. I will not be able to get there. Il m'a dit, Tabitha, tu as vu? J'ai dit, oui, roi, j'ai vu. Il m'a dit, va leur dire, dans l'enfer, il n'y aura pas de repos. Quelqu'un voudra pour se reposer, il n'y aura pas de repos. Quelqu'un voudra pour manger, il n'y aura pas à manger. Quelqu'un voudrait pour dormir, il n'y aura pas de dormir. Ça serait la souffrance de chaque jour. Et je ne voudrais pas que mes enfants puissent venir là-dedans. C'est pour cela que je pense à mon sang que j'ai versé, que j'ai souffert à verser. Et je ne voudrais pas que mes enfants rentrent à l'intérieur. And he said to me, Tabitha, have you seen? I said, King, I've seen. Have you heard? He said, King, I've heard. I will not want, he said, I will not want any of my children to go to this place, because you would want to rest. There will not be any rest. You would want to drink something. There will not be any water to drink. That is why I'm thinking of the blood that I shed for my children, so that they do not go to this place. Nous sommes dépassés, nous étions en train de partir et arrivés devant, nous sommes arrêtés. We passed. As we were going, getting to a point, we stopped. Il a pris sa main, frappé sur la porte s'est ouverte, je suis rentré. He took his hand and smacked it on the door, and the door opened and I entered. Lorsque je suis rentré, j'ai vu des gens crier Tabitha, Hosanna, Hosanna Tabitha, Hosanna Tabitha. Vraiment, ils m'ont accueilli avec beaucoup de joie. And when I entered, I saw a lot of people welcoming me, saying Tabitha, Hosanna, Tabitha, Hosanna, Hosanna Tabitha. So they welcomed me really, really well. Ils m'ont dit, ceux-là, ce sont vos vieillards dans la foi. He said to me, those are your grandfathers in the faith. Il m'a dit, ça c'est votre pâturage Abraham. And he began to show me and said, this one is your grandfather Abraham. Celui-là c'est votre grand-père Noé. He said, this one is your grandfather Noah. Il a dit, celui-là c'est votre grand-père Isaac. He said, this one is your grandfather Isaac. Il a dit, celui c'est votre grand-mère Sarah. He said, this one is your grandmother Sarah. Et de loin ils m'ont dit, voici l'apôtre Paul de loin. And from afar they showed me, over there is your grandfather Paul. La chose qui m'est dépassée lorsqu'ils m'ont donné le nom de Tabitha, tout le ciel savait que mon nom c'est Tabitha. The thing that shocked me is when he gave me the name Tabitha, the whole heaven knew that my name was Tabitha. Ils m'ont reçu avec beaucoup de joie. Nous aussi, si nous voyons nos frères et sœurs en Christ, recevons-le avec beaucoup de joie. Recevons-le avec beaucoup de joie. They welcomed me with a lot of joy, and that's why when you see your brothers and sisters in the faith, welcome them with a lot of joy.
Nous sommes dépassés, nous sommes arrivés devant, nous sommes arrêtés. We passed and we kept going, getting to a point we stopped. Il a pris une chaise, il m'a donné, il a dit assieds-toi sur cette chaise. He took a chair, gave me, and told me to sit down. Il a commencé à me prêcher, il a dit Tabitha, je suis l'arbre de vie. Il a dit, je suis le vrai sceptre. Et si moi, le sceptre, on m'a frappé, on m'a humilié, on m'a hurlé dessus. Et toi, qui es la branche, l'arbre sceptre. Oui, il a dit, je suis l'arbre verte. Et si moi, l'arbre vert, ils m'ont frappé, ils m'ont humilié, ils m'ont rejeté. Et toi qui es l'arbre sec, ils feront de même avec toi. And he said, I am the green tree. If they mocked me and beat upon me, what about you who is just a dry tree? Et à l'instant, il m'a dit que tu es venu dans mon royaume. Toute chose y est. Qu'est-ce que tu veux que je te donne? And then he said to me, you came in my kingdom. Everything is here. What would you like for me to give you? Il m'a dit, je lui ai répondu en disant, roi, tu as dit que nous sommes poussière, nous retournerons poussière. Nous sommes venus nus et nous retournerons les mêmes nus. Alors, si tu me donnes des choses périssables, cela ne me servira à rien. Mais donne-moi les dons spirituels. Parce que si tu me donnes des dons spirituels, tout ce qui est charnel me seront donnés par-dessus tout. And I said, King, you said that we are dust and we shall return to dust. We came not with nothing, we shall return with nothing. If you give me these things, it will pass. I would like for you to give me spiritual gifts. If you give me spiritual gifts, everything else will be added on top. À l'instant, il m'a dit, agenouille-toi. Instantly, he told me, go on your knees. Il a pris sa main, il l'a mis au-dessus de moi. He took his hand and put it on top of me. Il a déclaré des paroles sur ma vie. He declared things upon my life. Il m'a donné ce que je cherchais en lui. He gave me what I was seeking from him. D'autres sont des secrets. The rest is secrets. Nous sommes passés. We passed. Nous sommes arrivés devant, nous nous sommes arrêtés. We kept going, we got to a point, we stopped. Il m'a dit, Tabitha, tu rentres. He told me, Tabitha, you are now going back. J'ai dit, roi, je ne veux pas retourner. I said, King, I do not want to go back. J'ai dit, je ne retournerai pas, demande-leur d'enterrer ce corps, moi je ne veux pas retourner. I said, I do not want to go back. Tell them to bury that body. I do not want to go back. J'avais vraiment refusé de repartir. I really refused to go back. À l'instant, il a pris sa main, il a frappé par terre. And then instantly he took his hand and smacked it on the floor. Il m'a dit, regarde en bas. He told me, look down there.
Lorsque je regardais en bas, j'ai vu mon corps allongé. When I looked down there, I saw my body that was laying there. Vous voyez, lorsque un porc vient de jouer dans la boue, You see, as if you see when there's a pig that has been playing on mud. c'est ainsi que mon corps était beaucoup sale, bien aimé, trop sale. And that's how my body became. It was very, very, very dirty, very dirty. Le corps que nous donnons de la valeur, le corps que nous portons des habits chers, le corps que... This body that we are taking care of, we're making it wear expensive clothes and putting expensive lotions. But when I looked on there, the body was very dirty. À l'instant, je lui ai demandé en disant, roi, je retournerai dans ce corps. Non, moi, je ne retournerai pas dans ce corps. And then instantly I said, King, will I return to this body? I do not want to go back to this body. Il m'a dit, tu retournerais dans ce corps. He said to me, you will go back to that body. À l'instant, nous avons écouté le ciel en train de trembler. And instantly we heard the heavens begin to shake. Il m'a dit, allez-y, regardez, qu'est-ce qui fait trembler le ciel? And he told me, go and look, who is making the heavens shake like that? Nous sommes venus voir avec les anges et nous avons vu mon corps qui était endormi, allongé, et il y avait des chantres qui chantaient et ces chants, leurs chants montaient tout droit vers le trône de Dieu. And we went with the angel to see. We saw my body that was laying there, and there were singers that were singing around, and their songs were going straight all the way to the throne of God. À l'instant, il m'a dit, si vous me chantez ainsi sous le soleil, sur la terre, c'est une façon de me démontrer que vous n'avez pas d'autre roi que moi, et cela me fait plaisir. And he said, if you sing for me like this on earth, it shows that you do not have any other king other than me. Il a dit, ange, en me louant, je guéris. En me louant, je délivre. En me louant, je bénis. Et il a dit aux anges, prenez cette bénédiction et bénissez-les. And he said, when you worship, when you praise me, by praising me, I bless. When you praise me, I deliver. When you bless me, I heal. And he told the angels, take these blessings and go there and give to them. À l'instant, il a dit, bon, je pense que le temps est arrivé pour Tabitha de retour. And then he said, now the time has come for Tabitha to go back. Je vous avais dit que j'étais morte mardi à 6 heures. I told you that I had died on a Tuesday at 6 a.m. Lorsque nous sommes arrivés mercredi à 16 heures, le corps a commencé à enfler et a commencé à pourrir. And when it came to Wednesday at 4 p.m., the body began to be swollen and it was smelling.
le ventre a commencé à enfler. And the stomach began to be swollen. Les gens du quartier sont allés trahir dans le commissariat du quartier. Ils sont allés dire il y a une maman qui dont sa fille est morte. Ils ne veulent pas amener le corps à la morgue. Ils ne veulent pas enterrer le corps. Ils disent que Jésus va le ressusciter. And then those people around, they said, they went to the nearest police station and they accused, saying that there are some parents, their daughter has passed, but they do not want to go and bury their daughter. Et à l'instant, le commissaire a dit, ok, comme vous dites ainsi, j'irai avec mes soldats, je vais aller voir cette situation moi-même. Et le commissaire est arrivé avec ses soldats. Il a dit, si cet enfant appartient au gouvernement, si vous n'avez pas de moyens pour pouvoir enterrer le corps, le gouvernement peut prendre en charge l'enterrement. Mes parents ont dit non, Dieu a dit qu'il va la ressusciter. Et le commissaire a dit, ok, comme vous avez dit que Dieu va la ressusciter, moi et mes soldats, nous allons rester ici, nous allons voir si Dieu va la ressusciter. Si Dieu ne la ressuscite pas, vous tous, vous allez aller en prison. And then the mayor said, okay, I will go there with my police officer to take a look at the situation. And when they got there, the mayor said, you know that this lady that belongs to the government. If you do not have money to bury her, you should have asked, we will give you money to bury her. But then my parents said, no, we cannot bury her because God said that he will resurrect her. And the mayor said, okay, if you say so, I will wait here with my soldiers. If she does not come back to life, your whole family will go to prison. Les gens du quartier sont allés acheter le bidon d'essence. And people from the neighborhood went and bought a bucket of gas. Et les jeunes forts du quartier, ils sont allés acheter les bidons d'essence et ils sont revenus, ils ont dit, maman, et vous avez dit que Solange va être ressuscité. Si Dieu ne la ressuscite pas, vous voyez ce bidon d'essence, nous allons brûler, et vous et le cadavre, nous allons tous vous brûler, toute la famille. And those people from the neighborhood, when they bought that gallon of gas, they said, you said that Solange will wake up. If she does not come back to life, we will burn the whole house with you and the dead. Là, c'était mercredi. And that was a Wednesday.
efongwama ngilingili escalier wana ezofongwama mbala moko ye kotelema juste esika nzoto na ngai ezala. Là, c'était le mercredi, et là-bas, là-haut dans les cieux, Dieu a ouvert les cieux et il a fait descendre une échelle en or. Et lorsque l'échelle s'est ouverte, ça faisait ngélé, c'est descendu directement dans la chambre où j'étais. And in heaven, the Lord took a ladder, it was in gold, and the Lord made it, he opened it, and it made a sound. It went straight in front of my body where I was down there. alobi ngai ifuna kita na escalier baange bakokita en espace bamosusu bazala na mboka mosusu bamosusu bazala na loboko ifo kita na protège baange bakende kotika. Il m'a dit, moi, il faut que je descende en escalier et les anges descendront en escale. Certains anges vont être sur la main droite, d'autres sur ma main gauche. Il faudrait un cortège des anges qui vont pour te déposer. And he said, I will go down the stairs, the ladder, and the angels will go with me. There will be some on my right and some on my left, and I must go with a lot of angels to go and accompany me. À l'instant, ils m'ont pris, ils m'ont mis devant l'escalier, devant l'échelle. In that instant, they took me and put me in front of those stairs. baange balobi na ngai tabita kende mokili mobimba oyebisa bato makambo oyo yo omoni kobomba yango te yebisa bato bayoka bakombola motema parceke koya na mesi ekomi pene na mokili ye asepeli na kufa na mokili. À l'instant, les anges m'ont dit, ils ont dit, Tabitha, vas-y, va dire au monde des choses que tu as vues. Parce que le Messie est sur le point de venir. Il ne veut pas que quelqu'un soit, un pécheur soit perdu, mais il veut que le pécheur puisse changer le cœur, puisse changer de vie et revenir à lui. Va leur dire ce que tu as vu. And the angels told me, Tabitha, go and tell the world what you have seen, because the Lord is close to come back, because he does not want them to be lost, but he wants them to be saved. À l'instant, il m'a dit, avant de pouvoir descendre les échelles, attends. Chanter. And instantly I heard there were songs that were music that was playing, and there were singers that were singing. Et les gens ont commencé à chanter. Le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, la mort a disparu. Dieu donne un grand salut, et sur le monde entier, le grand jour s'est levé, le Saint-Esprit est là. And they were singing, the Holy Spirit is here, death has passed on, the Holy Spirit is here.
escalier pana nazokita nakomi na katikati escalier na telemi natali mboka nga na wuti kitoko natali nzoto nazokende kokota salite nalobi kokonze yebisi bakonjo na nalobi nakozomona ngai te oyebisa bango kaka bakumba koko oyo nga na kozona bakonjo balobi na ngai tabita yoshua amashia alakaki mokili mpe akozonga mikolo mibale soki mokolo moko eleki mokili bakondima te kazanza zonga mokili bandima ete ekolo na biso akomisa. Et à l'instant que ce chant résonnait, à l'instant que les anges chantaient, moi je descendais l'escalier pas à pas, je descendais les échelles pas à pas. Arrivé au milieu, je regardais d'où je viens, ce beau pays d'où je viens, et je regardais ce corps où j'allais retourner qui était tellement sale. J'ai dit non, je ne retournerai pas. Et les anges m'ont dit, Tabitha, retourne. Yeshua Mashiach, il avait promis qu'il te prendra pour 2 jours et il te ramènera. S'il ne te ramène pas, si un jour seulement passe, le monde ne saura pas qu'il est Dieu. Il faudrait que tu retournes. And as I was going down the stairs, I got to the middle, I stopped and I looked the city where I came from and the earth on the dirty earth that I saw on the ground. I said, I do not want to go back. But the angel said to me, Tabitha, you must go back. Yeshua HaMashiach said that he would take you only for 2 days. If you do not go back in those 2 days, they will not believe that he's God. You must go back. À l'instant, j'ai entendu une voix retentir de là-haut où je reviens. And from that instant, I heard a loud voice shouting where I came from. J'ai entendu Dieu qui a dit, Tabitha, retourne. And then I heard God who said, Tabitha, go back. Lorsqu'il a dit Tabitha, retourne, à l'instant mon esprit est retourné dans mon corps. When he said Tabitha, go back, in that instant my spirit went straight in my body. J'étais mort mardi à 6 h du matin, mercredi je suis retourné, je suis ressuscité le jeudi à 2 h du matin. I died on a Tuesday at 6 a.m. I came back on Thursday at 2 a.m. Ils ont simplement vu ma main droite s'élever. And since they saw my left hand straight up, it stood up. Right hand. Lorsque ma main droite s'est levée, lorsque ma main droite simplement s'est levée, à l'instant le commissaire s'est enfui. Tous les soldats se sont enfuis, ils ont même oublié les armes. When they saw my right hand stood up, all the soldiers left, everyone ran out, they even forgot their guns. Ils ont vu encore l'autre main se lever. And they saw the other hand that stood up. C'est comme si c'était un bois que vous avez allongé par terre. À l'instant, vous voyez, boum, ce bois s'est soulevé. It's as if when you put a piece of wood on the floor and you step on it really hard, it will go up really fast. Lorsque je me suis levé, j'ai sauté, j'ai parlé en 24 langues. When I stood up, I jumped and I spoke 24 languages. Lorsque je suis descendu, directement ce gonflement est sorti, fiou, je suis retourné normal. And when I jumped down, et l'odeur de la pourriture est terminée. When I jumped down, immediately my stomach that was swollen, it went back to normal. I went back to normal, and that smell of
of something that was rotten has disappeared. Je suis retourné, je suis retourné sur ma taille normale. I went back to my normal size. La maison a commencé à trembler. And instantly the house began to shake. Les malades qui étaient là étaient guéris. Alléluia. Those that were sick that were there, they began to be healed. Les paralytiques se sont levés. The lame began to walk. Les aveugles ont vu. Wow. The blind saw. La gloire de la résurrection était forte. The glory of resurrection was so strong. Le commissaire il s'est levé, il a commencé à crier. Il a dit venez voir tous ceux qui se sont endormis. Venez voir, Dieu l'a ressuscité d'entre les morts. Lui-même il a commencé à témoigner et à évangéliser. And the mayor began to scream, please come see that God resurrected her, and himself began to evangelize. À l'instant, je dis asseyez-vous. And instantly I said, sit down. Mes yeux ne voyaient pas. My eyes could not see. J'ai prié, j'ai ouvert les yeux, je ne voyais pas. I prayed and prayed and prayed. I opened my eyes, but I couldn't see. J'ai prié pour la troisième fois et là mes yeux se sont ouverts. I prayed for the third time, and that's when my eyes opened. I could see. C'est à l'instant que j'ai commencé à voir le sang. Toutes les personnes qui étaient malades, qui avaient des myomes, des kystes, toutes les sortes de maladies commençaient à sortir à l'instant. And in that instant, I began to see blood. Those that were sick, that had fibroid or cysts, I saw those sickness suddenly begin to leave their body. La puissance de la résurrection était intense. The power of resurrection was strong. Et lorsque nous sommes arrivés à 4 heures du matin, And when it was 4 a.m. in the morning, les gens étaient remplis dans la parcelle. people came. There were a lot of people in the house. Ils ont commencé à bousculer la porte de la maison. There was a lot of people in the compound, and they began to move the door of the house. Lorsque je suis sorti à l'extérieur, When I went outside, toutes les personnes se sont allongées par terre, tombées par terre. when I went outside, everyone fell on the floor. Lorsqu'ils se sont relevés, When they will rise up, les miracles ont commencé à se manifester dans leur vie. miracles began to happen in their lives. Wow, Jésus. Dieu avait guéri et libéré les gens, beaucoup de gens le jour-là. Jesus has healed a lot of people. Les personnes ont vécu des miracles. A lot of people lived the miracles La on that résurrection day. et la mort. Pour vous dire que la gloire de Dieu est plus forte que toute autre puissance. And that is to tell you that the power of God is stronger, is more powerful than any other power on earth.
Ainsi, les gens de la chaîne télévisée TK et les journalistes sont venus nombreux. Ils ont fait retentir la nouvelle partout. Ainsi, Dieu nous a donné le mandat d'aller partout dans le monde et de propager cette bonne nouvelle. And there was people, the reporters from the TV station TK, they came and filmed it and showed it on the news. There were newspaper about it everywhere, and that's when the Lord gave us the mandate to go all everywhere to share this testimony. Comme nous avons eu le mandat, l'ordre d'aller faire l'œuvre de Dieu, because we had the mandate to go and do the work of God. J'étais allé dans une église pour aller faire le travail de Dieu et aller donner mon témoignage. I went to a church to do the work of God and to give also my testimony. Lorsque je priais, as I was praying, je sentis l'onction sortir de moi et rentrer dans la vie du pasteur. I felt the anointing came out of me and went inside the pastor. Le pasteur est tombé par terre. The pastor fell on the ground. Lorsque le pasteur est tombé, moi je dis Amen. When the pastor fell and I said Amen. Lorsque j'ai ouvert les yeux alors que le pasteur était tombé. When I opened my eyes, I saw the pastor fell. Moi je ne savais pas. I didn't know. Lorsqu'il est tombé là, il s'est mal senti. Il a vu ça comme étant une femme, l'onction d'une femme qui l'a fait tomber. Il s'est senti humilié et son cœur était rentré dans la jalousie et dans la colère. And when he saw that, he saw as if the anointing of a woman made him fall. So he felt angry in his heart, and he felt as if it was a humiliation. À l'instant, il a demandé à son protocole de me donner à boire du Coca-Cola alors que ce Coca-Cola était empoisonné. And in that instant, he asked his one of the usher to give me a Coca-Cola, and in that Coca-Cola actually there was poison. À l'instant, je me sentais, je suis devenu noir comme du charbon après une semaine. And after a week, I felt as if I was dark, as if it was charcoal. Ils m'ont transporté à l'hôpital. They took me to the hospital. Ils m'ont amené à l'hôpital de Ngaliema, je ne parlais plus, j'étais rentré dans le coma. They took me to the hospital of Ngaliema. I couldn't talk anymore and I was into a coma. Le docteur, lorsqu'il m'a examiné, il a dit il n'y a plus rien qui pourra être sortir d'elle parce que le poison avait envahi tout le corps et avait détruit tout l'intérieur du corps. Donc il m'est resté simplement un petit souffle. Le docteur a dit on ne peut plus rien faire pour elle. Prenez-la, mettez-la dans cette chambre noire. Nous attendons jusqu'à ce que ce peu de souffle qui lui reste s'épuise jusqu'à ce qu'elle meure pour que nous le prenions pour lui mettre à la morgue. And the doctor said there is nothing
nothing we could do or we could save from her because her poison was so strong and everything was ruined. And I only had a little bit, I was breathing just a little bit. And the doctor said, take her and put her into a dark room. When she will she will stop breathing, we will take her and bring her to a morgue. J'ai fait 2 semaines dans le coma. I was in the coma for 2 weeks. Ils ont appelé les serviteurs de Dieu pour venir prier à l'hôpital. They called the servants of God to come and pray in the hospital. Docteur, lorsqu'il voyait les hommes de Dieu venir prier, il disait, vous les gens de Jésus, vous êtes des fous dans vos têtes. When the doctor would see that those men that were praying, he would say, you the people of Jesus, you are crazy in your heads. Il a dit, la personne pour laquelle vous priez, vous nous faites du bruit ici à l'hôpital, peu importe comment, elle ne pourrait plus revenir à la vie. He said, the person that you are praying for and you're making too much noise in this hospital, whatever you're praying for her, she will not come back to life. Durant ces 2 semaines, durant mes 2 semaines dans le coma, lorsque j'étais dans le coma, j'ai vu la porte de ma chambre s'est ouverte. And during those 2 weeks, I saw in the room where I saw a door open. J'ai vu un homme fort géant qui est rentré. I saw a giant man who came in. Un bel homme, il portait une belle chemise blanche éclatante et ses boutons de manchette étaient en or. A very handsome man, he was wearing a white shirt and the buttons on his hands was gold. Il m'a posé la question disant, Dorcas, es-tu malade? He asked me a question, Dorcas, are you sick? J'ai répondu en disant, oui, je suis malade. I answered, I said, yes, I'm sick. Il a dit, je viens pour t'annoncer que le docteur de docteurs vient pour te faire l'opération. He said, I came to announce you that the doctor of doctors is coming to do a surgery on you. À l'instant, il est sorti. And instantly he left. Et il s'est passé 30 minutes, ensuite je l'ai vu revenir, il portait maintenant les vêtements des docteurs. And it was 30 minutes past, I saw him, he came back and now he was wearing the doctor's outfits. Il tenait avec lui un sac à outils en or, un sac de chirurgie en or. He was holding a briefcase that was gold. Il était venu avec 2 infirmiers et ces 2 infirmiers avaient comme une sorte de bassines sur la main. And he came with nurses. They were holding in their hand a bassinet, so a bassinet in their hand. Il m'a ouvert la bouche. He opened my mouth. Il m'a dit, il n'y a rien à récupérer dans ce corps, tout est gaspillé, nous devons changer tous les organes. He said, there's nothing that we can save from this body. We have to change everything and put everything new. Il les a demandé de me réveiller et de me faire asseoir. He told them to wake me up and make me sit down.
sinatika katapa continue. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Miratin vitu kwa Open my mouth. Il m'a dit, il n'y a rien à récupérer dans ce corps, tout est gaspillé, nous devons changer tous les organes. He said there's nothing that we can save from this body. We have to change everything and put everything new. Il les a demandé de me réveiller et de me faire asseoir. He told them to wake me up and make me sit down. Il a ouvert sa mallette et j'ai vu qu'il a fait sortir une grosse sirène. He opened his briefcase and I saw he took a very big needle. Il a dit, à l'instant, il a dit, il faut le plier le dos, il faut que sa colonne sorte. And instantly he said, you must bend her completely so that we can see her spinal cord. Il a pris cette seringue et il m'a piqué à la colonne. And he took that needle and he put it on my spinal cord. Et à l'instant, ils m'ont endormi. And instantly they made me lay down. Il m'a prié par... Mon ventre s'est ouvert comme la couverture, comme l'ouverture d'une valise. And my stomach opened as if you were opening a suitcase. Ils ont coupé tous les organes dans mon ventre. And they cut off every organ from my stomach. C'est le jour-là que j'ai connu que le couteau qu'on fait l'opération avec s'appelle bistouri. That's the day where I learned that the knife that you use for surgery is called bistouri. Ils ont coupé tous les organes qui étaient pourris, les organes vitaux qui étaient déjà endommagés. Ils ont
tout coupé et tout était déjà troué. Ils ont tout coupé et ils ont jeté. And they cut off every organs from my stomach. Everything was already it was damaged, and it had the holes in it. It was very damaged. They cut it all up and they took it out. Il a pris l'eau vers sa mallette et il a fait sortir une eau qui était pure, et il a versé dans mon ventre. Ils ont commencé à me nettoyer le ventre. And in his briefcase, he took off. There was a bag of water. The water was very pure. They put it in my stomach and they began to wash inside of my stomach. À l'instant, ils ont fait sortir les nouveaux organes à l'intérieur du sachet. And instantly they took out new organs from in a bag. Lorsqu'il fait rentrer comme ça s'insère automatiquement. And when he will put it inside, it will get stuck automatically. Chaque organe a son endroit, à sa place. Every organ, everything at his right place. Il a après terminé, il m'a pressé sur le ventre, sur les côtes. After that, he pressed on my side. Toutes mes côtes se sont ouvertes comme l'ouverture de la valise. And my side opened again as if it was were opening a suitcase. Il a coupé tout ce qui se trouve sur ma poitrine, mon cœur, mes poumons, l'estomac. Mon cœur était déjà en noirci, déjà appuyé avec beaucoup de trous. Il a tout coupé, il a pris, il les a jetés. And he opened here around close to on my chest, and with everything that's inside my heart, my lungs, everything was already really damaged. My heart became so small. He took it all out and he threw it. Alléluia! Il a pris l'eau sur sa mallette et il a nettoyé toute ma poitrine. Il a nettoyé, il a pris de nouveaux organes. J'ai vu un nouveau cœur qui battait, boum, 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 boum. Il a pris, lorsqu'il a pris, il a remplacé automatiquement tous les organes nouveaux. And he took that same water, he poured it upon my chest. He cleaned it, he washed it, and he took new organs and he put it back. As he was putting it back, I could hear a heartbeat. He put it back and everything was on his right place automatically. À l'instant, il m'a coupé sur le cou ici. And instantly he cut me on my neck. Ça s'est ouvert comme étant la peau de la banane. And it opened as if it was a banana peel. Il a enlevé tout ce qui était sur ma gorge. He removed everything that was in my throat. Il a pris de l'eau, il a versé. He took the water, he poured. Il a nettoyé. He cleansed, he washed. Il a pris une nouvelle gorge, nouveau dans la mallette et il l'a remplacé. He took a new throat and he put it back. Il a enlevé la peau du cou.
he put back the skin. ekangami automatiquement. Il a soulevé ainsi et ça s'est collé He automatiquement. pulled it up and it was back normally, automatically. azwi loboko na ye afininga na lisu boye. Il a pris sa main, il m'a appuyé sur les yeux ainsi. He took his hand and brushed it in my eyes. ebimi Tous les yeux sont sortis. All my eyes came out. Wow. azwi mai abwaki na miso. Il a pris l'eau, il l'a versé dans les yeux. He took the water and poured it in my eyes. Il a nettoyé tous les trous des yeux. And he cleansed all the holes where my eyes were. kati ya sase Il a pris les nouveaux yeux à l'intérieur du sachet. He took new eyes in that bag. azwi mbala moko akotisi. Il a pris directement, il l'a fait rentrer. And he took new eyes, he put it back in. Et les yeux sont rentrés automatiquement. And those eyes went back in automatically. olinga monoko Il a ouvert ma bouche. He opened my mouth. azwi mai wana abwaki na monoko. Il a pris cette eau, il l'a jeté à He l'intérieur de la took bouche. that water, threw it inside of my mouth. nyonso ebimi na bamili biloko nyonso ezalaka na monoko bapusu nyonso ebimi. Ma langue, à tout ce qui est dans la bouche, les dents, tout est sorti. And when he threw that water inside of my mouth, everything that's inside of the mouth came out. The tongue and the teeth, everything came out. azwi mai asopoli asopoli. Il a pris de l'eau, il a nettoyé, il a nettoyé, il a He nettoyé. took that water and cleansed it and washed inside of my mouth. na balolemo na bakoto ntango atiekaka bo ekangami automatique. Il a pris une nouvelle langue, des nouveaux dents, tout ce qui est dans la bouche, nouveau dans le sachet. Lorsqu'il a simplement mis, tout est collé automatiquement. And he took new teeth, new tongue, everything from the mouth, and when he put it inside of my mouth, it stuck automatically. afongoli nga zolo Il a ouvert mon nez. He opened my nose. alongoli biloko nyonso ekokaki na kati kuna. Il a enlevé tout ce qui bloquait à l'intérieur de He mon nez. removed everything that was blocking, that was clogging my nose. azwi mai asopoli asopoli. Il a pris de l'eau, il a nettoyé, il a nettoyé. He took that water and cleansed. ntango akitisi yango kaka boye mbala moko ekangami automatique. Lorsqu'il a simplement fait descendre ainsi, mon nez s'est collé automatiquement. When he put my nose down, it was back to normal automatically. afininga na mosapi ya likolo likulu esalaka na Il m'a appuyé sur le doigt des pieds et le trou s'est ouvert là. He pressed on my toe and there was a hole that came in there. makila ebandi kopima nga na nzoto. Le sang a commencé à sortir, jaillir de mon corps. And blood began to come out from my body. makila yango ezalaki ya noir. Il a commencé à me vider de mon sang et ce sang était noir. He began to remove all that blood, and the blood that was coming out, it was really black. aya kofina nga na motu awa. Il m'a appuyé sur la tête ici. And he pressed on my head, libulu esalami. Le trou s'est ouvert. and there was a hole that was made. abimisi makila ya sika na kati ya shasi na diplomate. Il a pris un nouveau sang dans ce sachet, dans la mallette. He took a new blood in the bag inside of the suit, briefcase. abandi kosopa. Il a commencé à verser. He began to pour it in. ntango asilisi kosopa mbala moko atie loboko nebe mbala moko ekanga. Lorsqu'il a terminé de verser, il a simplement mis sa main comme ça, ma tête s'est fermée. When he poured that blood inside, he touched my head, and then that hole was closed. azwi mai abwaki nga na matoi. Il a pris l'eau, il l'a jeté à l'intérieur de mes oreilles. He took water, he poured inside of my ears. mbala moko bakoto moko ya makasi ebimi nga na matoi. Indirectement, les cotons qui sont sortis de mes oreilles. And instantly there were cotton pads that was strong. It came out. mbala moko afuli ngai 3 fois. Et à l'instant, il m'a soufflé 3 fois sur ma tête. And instantly he breathed upon me 3 times on my head. alobi kende Il m'a dit, vas-y. He said, go. moto
La personne qui pourra te tuer sous le soleil n'existe pas. He said, no one can kill you up under the sun. Tu as une mission que je t'ai donnée sous le soleil. You have a mission that I gave you under the sun. Ton temps pour mourir n'est pas encore arrivé. Your time of death has not yet come. Celui qui t'a fait ainsi, c'est tel pasteur et tel protocole. The person who did this to you is this pastor and this usher. Lorsque tu sortiras de l'hôpital, ils viendront pour te demander pardon. Pardonne-leur, mais moi Dieu, je vais le tuer. When you get out from the hospital, they will come and ask you for forgiveness. Forgive them, but me, God, I will kill him. L'opération à 4 heures juste, na service yango na 5 heures juste, na sali 1 heure du temps opération. Il m'a dit directement, j'ai écouté, il m'a dit j'ai commencé l'opération à 4 heures pile et j'ai terminé à 5 heures pile. J'ai fait 1 heure du temps d'opération. And then he said to me, I started the surgery at 4 a.m. and I was done at 5 a.m. I did 1 hour of the surgery. Mbala moko ba yoki na ba 6 heures. Na bande ko yem. Osake. Samela la la na yefeli oe. Osake. Samela la. Osake. Osake osake yo sali mala pe. Osake. Olala na. À l'instant, à 6 heures pile, ils m'ont entendu en train de chanter Hosanna, mon Dieu, mon roi, je te louais. Hosanna, mon Dieu, mon roi, je te louais. Hosanna, le Dieu de gloire, je te louais. And then I began to, and at 6 a.m. I began to sing. I was singing, Hosanna, my God, my King, I'm singing for you. Eh? Directement les infirmières ont commencé à crier, venez écouter, elle est en train de chanter. Et le docteur a dit, c'est impossible, elle ne peut pas chanter. And then the nurses heard me, I was singing, they said, come here, she's singing. And then the doctor said, it's impossible, she cannot sing. Directement le docteur est venu dans ma chambre, il a allumé la lumière et il m'a trouvé dans la chambre, j'étais assise et je lui ai dit bonjour docteur. The doctor came in the room where I was. He opened the door, he turned on the lights, and when I saw him, he saw me, I was sitting down. When I saw him, I said, good morning, pastor, the doctor. Ce n'est pas possible, ce n'est pas possible. Abandi Kota, Atali. Nayebi sema na docteur. Nayebi sur le docteur va docteur. Awuti kosana na docteur. Il a ngai kende kotala na lako. Soki personne. À l'instant, le docteur est venu, il m'a regardé, il a commencé à crier. Ce n'est pas possible, ce ne peut pas être possible. Il allait appeler d'autres médecins, il appelait tous les docteurs d'Engaliema. Il a dit ce n'est pas possible. Et ils sont venus, ils ont commencé à me toucher, me checker partout. Il a dit ce n'est pas possible. Je lui ai répondu en disant docteur, le docteur de docteur a fait l'opération. Si tu veux, prends mon sang et va voir si le poison se trouve encore dans mon corps. And then when the doctor came, he started saying,
it's not possible. It's not possible. He went and called all the doctors and brought all the machine to check. They began to check all over my body. And then I told them, I said, doctor, the doctors of doctors performed the surgery on me. If you do not believe, take my blood and go check if there's poison inside. Yes. Mbala moko alisi makila na nga ake na mona labo. Ateli makila na laboratoire eyebisi eke nazaka na grâce ya poison. Alléluia. À l'instant, il a pris mon sang, il est allé avec ça dans le labo pour pouvoir faire des examens et il a reçu comme résultat qu'il n'y a même pas une seule trace du poison dans mon sang. And instantly he took my blood and brought it to the lab and he checked and there was no poison inside of my blood. Azwi makila ya kala, oyo akombaki po atala jambe nini ya poison aselaki. Azwi makila wana atie na labo, elakisi eke nasalaki poison. Azwi makila ya sika, atie elakisi eke nasala poison. Omunyaka lobi, non, ce n'est pas possible. Azwi makila na ngai ya poison, azwi na makila na ngai oyo eza na poison te, atina mo humain na affaire du tout. Alobi kuna te na kozala confirmé que il a pris mon ancien sang qu'il avait prélevé lorsque j'étais empoisonné. Il a mis dans le labo, il a vu qu'il y avait du poison. Il a pris le nouveau sang qu'il a mis dans le labo, il a vu qu'il n'y avait pas de poison. Il a dit non, ce n'est pas possible. Il a pris mon sang empoisonné qu'il avait relevé et mon nouveau sang, il l'a envoyé en Afrique du Sud. Il a dit là-bas, j'aurai la confirmation si c'est vraiment vrai que tu n'es plus du poison. And he took my blood, the blood that he took from me when I had poison, to see which kind of poison was inside of my blood. He put it there, and the blood that he took that had no poison, he said, no, this is not possible. I will send it in South Africa for examination. There, it will be confirmed either she has poison or not. Alléluia. À l'instant, lorsque les résultats sont revenus de l'Afrique du Sud, il a dit, moi je suis quelqu'un de Macaï et de la Rose Croix. Je ne crois pas au Seigneur Jésus-Christ, mais à partir d'aujourd'hui, je donne ma vie à Jésus-Christ. And when the results came back from South Africa, it said that there was no poison. He said, I am a person that is in the occult, but I didn't believe in Jesus Christ, but today I am giving my life to Jesus. Yes. Et directement il a pris tous les contrats et les chefs de la Rose Croix, tous les fétiches, tous les reliques qu'il avait, il a donné aux pasteurs qui étaient là. Il a dit, ils ont fait accepter Jésus-Christ. Ils ont tout brûlé et aujourd'hui il est devenu un grand évangéliste. And instantly he took his things that he used to do witchcraft. He gave it to the pastors that were there. He said, these are the things that I used to use in witchcraft, in the occult. And today I want to give my life to Jesus Christ. They burnt these things and he gave his life to Jesus Christ. And today he's a great evangelist. Je vais te dire, toi qui es malade, je vais te dire,
Je veux te dire, toi qui as des problèmes. Je veux te dire, toi qui as des questions qui n'ont point de réponse. Je veux te dire, toi qui es malade, toi qui as toute forme de situation. Il y a Dieu. Ce Dieu est un Dieu vivant. Ce Dieu est capable de toutes choses. La seule chose que je te demande, saisis Dieu. Il est capable de changer tes organes. Il est capable de renouveler toutes choses et de transformer ta vie. And I want to tell you, you who is going through, you're going through the difficult time. You are sick. If you're going to things that you need answers to things that you don't know, you're not getting answered. I want to tell you that God is a great God. He can change every organs from your body the same way He did for me. All I'm going to ask you is to hold on to this God. Semaine après, en tout cas, basalaki accident. Bango mibale na protocole na yo wana. Mutuka moko emuka soki na esitaki bango bakisa sur place. Donc, nzambe wana ekokisa bango. Kosalaka très attention. Bakobanga makasi bato nzambe akaponi mutuka mpona kosalela nzambe na ndenge ya solo. Kokobanga pour respecter bango et bazaba oyo bazaba tinda. Lorsque je suis sorti de l'hôpital, il s'est passé une semaine. Ce pasteur qui m'avait empoisonné est venu pour me demander pardon avec son protocole. Et il s'est passé une semaine après m'avoir demandé pardon. Ils ont fait l'accident. Une voiture qui ne venait de je ne sais où, qui les a tamponnés et ils sont tous les deux morts sur place. C'est pour cela qu'il faudrait craindre les personnes dont Dieu a oint. Des personnes qui font l'œuvre de Dieu, qui ont été appelées par Dieu, qui travaillent pour Dieu véritablement. Il faudrait les respecter et les craindre. And if after 1 week when I left the hospital, the pastor and the usher came and asked me for forgiveness. And after 1 week, they were in the car, they got into a really big accident. There was a big truck that hit them from nowhere, and on that instant they died. And that is why, that's when God accomplished what He said that He would do. That's why you must respect and respect the men of God that has been anointed, because they are the sent of God. Pour aujourd'hui, notre témoignage se termine ici. And today our testimony is done. Hallelujah. Amen à ces bons témoignages. La mort et la résurrection de Tabitha Dorcas. Tabitha Dorcas dia fantatsika raha mijentsika ny asan'ny apôstôla. Tabitha Dorcas dia i Pierre angamba, apôtre Pierre nivavaka anazy dia nitsangana izy tamin'ny maty satria izy nanao zavatra be dia be teo amin'ny fiainany zany, ary tena tian'olona izy tamin'ny manodidina azy zany, nanao asa soa teo amin'ny manodidina azy. Amen. Dia mino fa marobe zavatra voarantsika tao satria omaly mialatsiny atsisy internet, omaly tapaka ny internet hatramin'ny maraina, mialatsiny indrindra. Isaorana ny Tompo fa nihenontsika tandroany, niheno an'ilay fijorana olombelona hatramin'ny farany. Amen. Ny omaly moa zany afaka omaly dia efa henontsika iny afa tsy averiko intsony ny amin'ny tantaram-piainany nanivan'i Jesosy azy tao anatin'ny fijangajangana, tao anatin'ny nofo Jesosy niteny azy hoe mila miovy ianao. Ohatr'izay daholo moa antsika hoe fomba firesahan'ny Tompo amintsika.
zay hoe ao anatin'ny appel zay, ao anatin'ny antso. Ny tompo mihitsy zany miantso rehefa hoe anao zay tsy mitompo dia tsy avelan'ny tompo mihitsy anao raha tsy tonga amin'ilay efa tonga ny fotoanany. Amen. Dia arakaraka ny fitadiavanao azy amin'izay rehefa avy eo. Ohatra ka ianao zany tonga amin'ilay antso iantsoan'i Jesosy ianao, mahazo nofo, mahazo révélation, mahazo fahitana, dia azonao le izy fantatrao hoe fantsoin'ny tompo ianao. Ka ohatra raisinao le izy ka tena tanterahanao dia tena hoe tonga amin'ilay tanjony antsoinao marina Jesosy ary tsy avelako raha tsy azoko le antsony antsoinao dia tonga amin'izay tokoa ianao. Fa raha ohatra ianao ka naheninao ary le nofo nahita fahitana nahitan'i Jesosy ianao nahinina nefa ataonao tsy raisinao le izy fa ataonao sary hoe zavatra hoe mandalo fotsiny, tsy raisinao tena mifonao zany hoe tena antso marina dia salan'ny olona rehetra ianao. Io zany arakaraka ny tsirairay avy vavaka aloha za. Andriamanitra rainay tsara indrindra ho saotranao ny amin'ny fijoroana vavolombelona izay nomenao teto ary mampatsiahy zavatra be dia be eto ianao Jesosy ho anay zanakao, ny amin'izay rehetra tsoinao rehetra, ny amin'izay rehetra mahazo appel avy aminao ka tsy miraharaha amin'izany Jesosy dia handany fitsaranao. Tompo malalo ampaherezy foana izahay ary izay rehetra ho zaraina eto, ny teny izay tianao hazavaina eto dia tena ho raisinay ka hankatoavinay. Mitenena foana ianao Jesosy, mitenena foana ianao fanahy masina fa vonon'izay andraisy iainao anao. Misaotra Jesosy malalo. Alléluia. Amen. Amen. Dia araka an'izay ny hazavaiko teo zay zany hoe ny antso dia miankina amin'ny tsirairay avy zany io. Alléluia. Misy ihany koa tantaran'ny Domitila mpaminan'Andriamanitra koa izy zay tamin'ny nofo ihany koa ny sehoan'ny tompo taminy sehoan'i Jesosy taminy dia teo koa izy ho natsampy antson'ny tompo azy. Amen. Dia izay antso zay nanomboka nitadiavana rehefa nahita nofo izy dia iny izy nitady an'i Jesosy ka tsy navelany raha tsy nahita azy izy. Izay zany ny tanjona hoe antsonao Jesosy, tsy hoe mijanona eo anao fa nahazo antso dia makany am-piangonana dia mivavaka dia vita. Fa le antso izay antsoan'i Jesosy ianao dia mila katsahanao isan'andro, mila ampitomboinao, mila mitady an'i Jesosy ianao isan'andro. Alléluia. Tsy haiko mahatonga anahy tonga dia izay tarihan'ny fanahy masina fa mety maro amintsika atao tsoin'i Jesosy mahazo nofo, mahazo fahitana, mahazo révélation dia mijanona eo. Tsy mijanona eo fa katsao izy ny fanjakako sy ny fahamarinako dia mila mikatsaka an'i Jesosy isan'andro ianao zany. Mila mikatsaka mandra-pahatonga anao azonao le tena azonao an-tanany hoe ity ilay appelako, ity ilay antsoko, vao zay ianao mijanona eo manohy amin'izay manao ny asan'ny tompo amin'izay. Amen. Fa tsy hoe nahita fahitananao hitan'i Jesosy ianao dia iny ianao zany ohatra hoe makany am-piangonana mivavaka any dia mijanona eo, tsy katsao mihitsy zany le izy. Tsy haiko nahazotsika ohatr'izay koa Tabita Dorcas nikatsaka ny tompo koa izy, nikatsaka tena nitady an'i Jesosy ka hitantsika fa tompo ny teny azy hoe hoentiko anao, hoentiko any an-danitra ampahitako ny zavatra andia. Ao anatin'izay zany dia hitantsika fa tonga tamin'ny antso izay natsoan'ny tompo azy, efa niteny azy koa mpanompon'Andriamanitra hoe ho ampiasain'ny tompo ianao, ho mpaminany ianao, ho ampiasain'ny tompo ianao dia izy manko tsy nino aloha amin'ny voalohany. Indraindray zany tsika zay hoe miteny le olona tsy inoantsika, Jesosy mihitsy no miteny voatsapanao le izy hoe ay marina tokoa. Alléluia. Inona moa zany hoe mikatsaka an'i Jesosy? Indraindray zany tsy azontsika le izy hoe inona le mikatsaka an'i Jesosy dia ianao le mivavaka, mifady anina dia tena mangeta eta ianao Jesosy, tsy avelako ianao raha tsy
tena hoe ho ampiasainao. Alléluia. Amen. De hitantsika eto zany Tabita Dorcas Solange nanarany teo aloha. Solange dia Jesosy naniraka anjely haka azy araka ny teniny teo de naheno hira izy be dia be mihira, satria tsika raha vao hoe miaingaka amin'ity tany ity makany an-danitra de hira fiderana no entsika, satria midera foana ny anjely ao. Dia niteny ny anjely hoe fa ny akanjonao teo izy tsy tafiditra aty, de nesorona ny akanjo de nomena akanjo vaovao izy. Dia nisy ihany koa niteny izy hoe olona efa nisy sary sahalan'ny hoe avion, hitantsika le nitondra ny Eli raha niakatra any an-danitra izy, le chariot le izy sahalan'ireny, tsy koa manao manazava an'le chariot zany izy zavatra hoe fahazoko anazy zany saran'ny sarety reny izy fa manidina zany ohatray. Indraindray arakaraka zany, misy ny sasany tsenainy Jesosy amin'ny tôbila, misy ny tsenainy amin'ny chariot, alainy amin'ny chariot. De zay zany sahala amin'izay zao ny an'i Eli efa niakatra any an-danitra izy. Dia izy zany nanontany hoe manina za tsy nandeha chariot ihany koa, de izy zany tsy hoe andeha hoe olona efa hoe miala amin'ity tany ity vita missionao izay le mandeha amin'le chariot tsenainy tompo mihitsy, omena voninahitra mihitsy zany ianao hoe nandresy an'ity ady eto tany ity ianao miakatra any an-danitra. Alléluia. Fa raha ohatra ka visitation no andehananao any an-danitra hitondran'i Jesosy ianao de ny anjely no makanao, ny anjely ihany koa mitsena andreo mpanompon'ireo, tsy maintsy anjely foana mitsena fa miaraka amin'ny avion, miaraka amin'ny chariot, miaraka na soit tôbila, arakaraka zany, tsy maintsy miaraka amin'ny anjely mitsena ny anjely zany, fa arakaraka ny dianao hoany zany io. Alléluia. Satria fatatsika fa amin'ny tontolon'ny ara-panady eo foana Satana, eo ny anjelin'ny diable Satana, eo koa ny anjelin'Andriamanitra. De rehefa tonga izareo nitondra azy tonga teo amin'ny moa tonga de fitifitiniko tonga teo anatrehan'ny Jesosy izy de entsika miteny le anjely hoe roi. Jesosy zany le roi izy, zay ny ranao andeha akany Solange, irana zany izy reo akany Solange, de io izy tonga ito anatrehanao, de io Jesosy iza ny anaranao, Solange izy no anarako. Jesosy namaly azy fa tsisy plasy amiko zany anaranao zany. Zay ny tonga ny anarany Abrahama o Abraham, ary Sarai ngam izy miova Sara. Amen. Misy zany ny anarana ovain Jesosy mihitsy le anarana. Amen. De Tabita Dorcas izy no anaranao, lay maty fa nitsangana velona indray. De andao tsika ho tombo hoentiko any amin'ny jugement ianao, toerana misy ny jugement. De naheno izy olona miteny izy fa tsy hitany, tsapany misy olona eo fa tsy hitany le olona. Dia hoy izy lay feo hoe tonga aty amin'ny lampako ianao izy, aty amin'ny lampako zany dia ny olona tonga aty amin'ny lampako izy Andriamanitra tsy mitondra tanana vide, tsy mitondra tanana foana, ka inona no entinao ahy. De izy hoe namaly izy hoe ny finoko izy sy ny asa nataoko. Alléluia. Tena namaly mihitsy izy. Alléluia. Inona koa zany mba entinao eo anatrehan'Andriamanitra raha tonga any an-danitra ianao, inona no entinao eo anatrehan Jesosy. Alléluia. Ny asa zay nataonao, ny finoanao izy no mahavonjy anao, ny finoany no entiny. Amen.
ka hitantsika fa ny tsiky kely mihitsy Andriamanitra raha fomba famalineo izy raha fomba fiteneo itony hoe misy fifaliana misy tsapanao zany hoe makasitraka zany Andriamanitra eto. Alleluia. Satria izy rehefa nanaiky an Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana dia hitantsika reny tantarany hoe tonga mihitsy Satana tonga tao an-tranon'izy ireo hoe avy any an-dafy hanambady azy hanome vola $500,000 dia hopayena ny visa sy sisa atao deuxième femme any France. Eto za dia miteny amintsika zany hoe ny France, Canada, Amerika tsy mandeha paradis atsika amin'izany. Alleluia. Na pays aiza zany ianao tsy mety afapo amin'izay omeny Jesosy anao dia manomboka zao mahaiza mionona amin'izay omeny tompo anao. Fa indraindray zany izay no mahamaika atsika ho any France, indrindra ho any France. Andro farany antsika zao na hoaiza ianao mitovy daholo. Alleluia. Ka tonga le lehilahy tsy iza fa Satana personne no tonga hoe andeha hanambady anao dia hoe deuxième femme. Mbola niteny koa le reniny hoe tsy hainao izy na fanomezana avy amin'Andriamanitra. Zahay le reny any Afrika zay. Zahay le ray aman-dreny zay. Mitady voninahitra ny tany. Nefa mivavaka. Tsy hainao izy na fa vady avy amin'ny Jesosy, vady avy amin'ny Jesosy hoe dia ho deuxième bureau anao. Il faut discerner. Alléluia. Nomena atsika fanahy mahafantatra ny zavatra rehetra. Fantatra hoe avy amin'ny Satana sa avy amin'ny Jesosy. Ka nao rahabirebi ny vola ohatrin'ny ianao rehefa tsy avy amin'ny Jesosy lavo. Alléluia. Fa tsy averan'i Jesosy fa hitantsika fa avy eo noneran'i Jesosy angely le vola. Olona anankiray nentiny ambavaka na hatsiaro azy ka nanome vola azy nikasin'Andriamanitra. Amen. Ny havana tsara miaraka amin'ny Jesosy zany. Manantena an Jesosy foana ianao na manana na tsy manana. Misy taona efa tsisy hoanina. Ty hoe ampanetreteny tokony zany hoe zany moa zany viko fa teko ampahirezanareo. Misy taona fa tsisy hanina fa gaga misy olona manome volana. Gaga misy olona manome volana. Misy efa zafa tsy mivaky loha zany. Na mihinana na tsy mihinana. Indraindray tsy ampy ny vola. Indraindray lalovana zany. Fa io izy za Jesosy na tsy manana dia efa hitanao manana faly tsy manana mifaly. Alleluia. Fa gaga misy olona toseny any ampiasana manome volana. Misy namako manome volana. Io zany rehefa mandeha amin'ny finoana anao amin'ny zavatra rehetra hain'Andriamanitra atao ny mampisy ny tsy misy. Alleluia. Ka hoe ho any an-dafy satria misy vola be. Manan-karena Jesosy tsika io. Manan-karena. Za zany dia izay mihitsy fifaliako zaho a Jesosy. Na hoaiza na tsinankanina zaho maty ao aminao avelo aminao. Fa tsy ho maty zany aho raha mbola tsy avy ny andro. Amen. Dia niteny izy hoe Dorcas izy ny anaranao tonga soa amin'ny lapako ianao dia hitantsika fa nojerena tao amin'ny boky souvenir ny anarany. Boky souvenir dia fahatsiarovana ny zavatra rehetra nataonao. Amen. Ilaina atsika manao ny tsara amin'ny olona rehetra. Amen. Indraindray zany hoe marina fa mila atsika manana esprit de discernement, fanahy mahafantatra zany hoe ty olona ty tonga andrebireby anao fotsiny. Misy ihany koa ny fanomezana tsy avy amin'ny Jesosy avy amin'ny Satana. Ohatra zao resaka tao le $500,000. Amen. Misy ohatra koa efa niraisiko momba ny Sœur Fabiola le nisy olona nanome vola be azy. Misy zany vola avy amin'ny Satana mihitsy fa tsy avy amin'Andriamanitra. Ny avy amin'Andriamanitra ry havana ampahafantariko atsika hoe sady lalana lovantsika koa. Jesosy tsy manome zavatra be dia be anaovanao la via ty tany ty zany. Hoe galabo amin'ilay vola ianao. Jesosy manome ny antonony.
Amen. Omeny ny antonony ianao dia mifaly amin'iny dia mionona amin'iny. Izay ny avy amin'i Jesosy izay. Fa raha vao zavatra mitobatobaka be vola mitandrema. Amen. Ihany koa asa izy ianao hoe tena mahazo vola fa asa be dia be, miola be dia be mitady ana miasa dia mitandrema koa fa ny fotoananao amin'izay koa angalarina devoly. Fais attention à toutes les choses. Indrindra zao androntsika zao zany aveliko foana zay hoe mila prudent ianao. Amen. Ampà rehetra ataonao. Tsy misarapatrapaka foana. Alléluia. Fa ary misy vola be lasa ianao, aty misy vola be lasa ianao. Na soa ianao very ihany ny ara-panahinao, very ny rehetrarehetra. Satria izy ny ten'Andriamanitra tsy mahay manoko an'Andriamanitra sy mamonoana ianareo. Tsy afaka miaraka mihitsy ny vola sy Andriamanitra. Manome Jesosy antonony. Alléluia. Mahazo asa be dia be ianao, ny ainao amin'izay tsy mahazaka avy eo ny reraka ianao. Tena na fotoana ve ianao hivavaka? Aina voafetra ihany. Tsy hanana fotoana hivavaka sa alamino ny fotoananao. Tsy hoe miraparapa ianao satria nahita asa be dia be fa vola ty. Farakaraky ny amarony io no hidepansenao. Alléluia. Fa mionona amin'ny kely izay anananao. Dia rehefa jerenao boka souvenir ny anarany dia izy hoe misy mombo tsy haiko moa zany fa teny Lingala izy fa Solange ny tena teneny dia hoe nitonenin'Andriamanitra ty ve ny anaranao. Eno izy za io tonga soa amin'ny fanjakako ianao. Halleluja. Mba ho zanany ataon'i Jesosy amiko sy aminao. Ho tonga soa ao amin'ny lapan'i Jesosy isika. Amen. Ka ho fantan'i Jesosy ny anarako sy ny anaranao. Dia nisy bouton izy ny ampohena nandeha izy ireo dia nisy bouton ampohena dia nisy écran ngeza be dia hita teo daholo ny fiainany, ny heure, ny seconde, ny minitra, ny andro, ny volana, ny taona, ny herinandro, ny film, ny fiainany rehetrarehetra. Hita tao daholo izay rehetra tetỳ nataony tetỳ ambony tany. Tsisy afa-miala atsika, tsisy afa-bela. Minitra, segondra, ohatra zao tamin'ity andro alohan'ireny. Ny minitra nanomboka tamin'ny fo ianao, inona ny eritreretinao, inona no nataonao, inona no teneninao. Tadidinao daholo fa ny segondra, minitra. Andriamanitra nefa mahita an'izany. Izay no mila hibebahantsika foana zany. Halleluja. Tsisy laza tanteraka zany. Dia izay no mahatonga ny tompo hoe mila antsika mibebaka foana, fanetretena le fibebahana foana. Halleluja. Miaika ianao foana diso ianao. Tsy mijery ny hafa foana ho jerenao diso fa ianao mila mibebaka koa. Halleluja. Amen. Zay le fanetretena lehibe. Ka tsisy miafina eo anatrehan'Andriamanitra zany ny fiainantsika tsirairay avy. Dia nandeha indray koa izy ireo dia nahita ny Eli. Hitanao ve izy Eli? Dia izy eny hitako Eli. Dia inona ny ataony Eli hoe Tabita Hosana. Dia namaly koa izy hoe Hosana. Ny nahagaga anazy zany eto ary ny teniny koa izay tany ambany any hoe tonga dia hain'izy ireo ny anarany hoe Hosana. Dikan'izay tsy misy zavatra miafina ao an-danitra ao. Halleluja. Tsisy zavatra miafina hoe ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy irery ihany mahalala ny olona. Fa raha vao misy olona ao anao ho tonga hivisite ny ciel dia efa fantatry ny ciel manontolo ny olona rehetra ao. Halleluja. Efa mahafantatra hoe izy tonga hoentin'i Jesosy andeha hamangy ho tonga aty an-danitra. Amen. Mahafinaritra. Izay mahatonga hoe atsika kristiana tsy zavatra miafina zany amintsika.
tsisy hoe raha vavianina izy ihany no mitambatra, fa tsy miteny amin'ny ravavianina ihany itenenana, fa natao ray tsisy miafina. Raha atao normal tokony Andriamanitra ihany nahalala hoe Tabita no anarana, fa nahoana Eli mpanompony nefa nahalala koa eto. Moïse koa teto vao nahita azy de izy hoe Tabita Hosana, de namaly koa izy hoe Hosana. Halleluja. Tsisy zavatra afenin'Andriamanitra amin'ny mpanompony. Halleluja. Ka antsika ihany koa zany tsisy zavatra hoe miafokafona hoe prahavavy, prahalahy, mpianada ao amin'ny tompo. Amen. Tsy hoe ho anao rery zany ny zavatra rehetra, fa iarahana eo. Amen. Satria tsisy zavatra takotakona fa miharihary. Halleluja. Misy ny mbola manafokafona, misy efa mpanompon'Andriamanitra tena mahafinaritra anahy, fa mitantara izy, miteny izy de tena karihary na ny fiainana tsy zavatra miafina. Tsy zavatra miafina tsony zany fiainanao rehefa ny Jesosy ianao. Halleluja. Le fiainantsika mbola any amin'izao tontolo zao aza tenenina mianina, aza atao an'izao. Reny le fiainantsika mbola tany amin'izao tontolo zao. Fa rehefa tsika ao amin'ny Jesosy, tsisy tsony zavatra fenopeninao. Amen. Halleluja. Fa tena miteny izy na eo fasefasy ary. Ohatra le olona reo tarin'ireo, le tanora tarin'ireo, fa tena miteny izy eo no eo rehefa misy zavatra hitany hoe tsy mety. Ka hitanao zany le fo tena hoe mangarahara. Amen. Mangarahara tsisy zavatra miafina. Amen. Dia rehefa vita zany iny de nandeha indray mandeha izy de nahita ny trône n'Andriamanitra zany hitany, sanany hoe ety zany izy de mahita le trône mamirapiratra tena hoe mazava, ary nanambara izy zany hoe io izy ny trône de Dieu, ary eo anoloany misy 4 êtres vivants. 4 êtres vivants moa de les 24 vieillards, misy 24 vieillards, misy 4 êtres vivants. Lolo 420 dia le zava-mananaina efatra. Ya. De anjely. Io zany tsy maintsy eo foana io zany manoloana ny trône ny lapan'Andriamanitra eo amin'ny lapany. Dia nandeha nentin'ny tompo zany izy, nentin'ny Jesosy amin'ny trano anankiray. Ndao izy ianao entiko amin'ny trano anankiray, dia nandondona Jesosy zany, de rehefa nandondona izy de nisokatra le trano. Eto le mandondona de hitantsika amin'ny Apocalypse toko 3 angamba iny hoe indro efa mandondona eo ambaravarana ka raha misy menao izy de manokatra varavarana izy. Be de be zany manokatra varavarana fa ao anatiny aizina. Zay nambarana eto ny voalohany indrindra zay nidodominy Jesosy teto de nanokatra varavarana izy. Zany hoe image ny kristianina zany tenenina eto, image itsika kristianina. De rehefa nisokafana ny varavarana dia maizina le trano, dia matory zany le olona, de hoy ny tompo hoe nareo ve io izy rehefa mivavaka manoloana ny ray de atory, nareo ve io izy ny tompo i Jesosy raha manoloana ny mpanjaka amin'izao tontolo zao, reo olona manamboninahitra amin'izao tontolo zao reo, atory ve nareo izy manoloana an'izy ireo? Jereo izy ny kristianina re mivavaka izy matory. Ny matory tenen'i Jesosy eto zany ao anatin'izay ny distraction, ny fahavarimbarianana, mivavaka nefa ny fisainana tsy mifantoka any amin'ny Jesosy, mivavaka nefa mbola ao anatin'ny fanaon'izao tontolo zao. Dia raha mivavaka zany ianao anatin'izay de sahalan'ny matory eo anatin'Andriamanitra ianao.
tsy miakatra iny vavaka anao iny, tsy miakatra entsika fa nanazava izy hoe ny vavaka ary raha ny entsika témoignage rehetra zaraiko hoe de zay presque zay daholo mba tsy hisy raraka amin'ny tany anie izy rehetra voaray eto fa mba ataontsika pratika tsy hoe mandalo fotsiny satria ny zavatra rehetra misy fotoana eo amin'ny Jesosy. Tsy fantatsika ny fotoana mety hoe azao ianao meny Jesosy fotoana iainao andray dia araraotra zay. Alléluia. Araraotra. Rehefa mivavaka angamba Pamela Afrika ohatry izy koa nga manteny azy hoe mila tonga afo ny vavaka anao. Amen. Mila tonga afo mipasser en deuxième ciel. Misy misakana eo amin'ny deuxième ciel eo misy trônan'ny Satana eo. Ka ny vavaka matoritory ao anatiny filalaovan-dratsy ianao, ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao ianao, ao anatin'ny distraction ianao, ao anatin'ny fisainan'izao tontolo izao ianao, tsy hiakatra mihitsy ny vavaka iny. Amen. Oh Andriamanitra ane malala, oh Jesosy ane malala. Tsy malala an'izany Jesosy. Ny fantany dia anao manao ny sitrapony. Tsy iza rehetra manao mitombotoko izy rehetra fanjakany lanitra, fa izay manao ny sitrapony raiko. Manao ny sitrapony ray ve ianao raha ao anatin'ny fahavarimbarianana. Variana ianao miresak'olona, variana ianao mijery ny fiainany ihany, variana ianao miresaka. Na io resaka io rehefa lany andro miresaka amin'ny olona foana ianao. Isan'andro ianao mandeha amin'ny rakoto, rapitso ianao mandeha amin'ny rabe, afaka pitso ianao miresaka amin'ny de lany andro ianao c'est la distraction. Alléluia. Fotoana zao hifantohatsika kristiana amin'ny Jesosy. Manana fiainam-bavaka ianao manokana, manana fiainam-bavaka ka mba tsy haiko impiry miverimberina le vavaka. Alléluia. Sambatra ianao zany raha mbola misy mitarika am-bavaka. Za tena tiako zany hoe olona mangety eta vavaka zany tena tiako. Alléluia. Io no mampisokatra ny lanitra. Vavaka iny era d'état zany tsy ampy. Alléluia. Nisy fijorovam-bela ihany koa nataony za moa tiako mihaino fijorovam-bela satria mampahery mbola sera fabolana ny jorovam-bela. Misy mpiravavy izy ireo mpinamana mandeha izy ireo ndaotsika hiaraka hitokana hivavaka, mandeha any an-tendrombohitra, mandeha any an-trano mivavaka izy ireo adiny 5 tsy miato, mivoaka fifaliana izany. Alléluia. Tena zany fifaliana zany hoe andeha hivavaka zany. Mba mitady tena hoe tena zany ho le tena tadiavina ohatra zany. Mba mitady azo hoe gasy mba izy mba gasy tia vava. Fa mandeha izany tsy haiko. Fa ny heno fijorovam-bela tena mampahery. Alléluia. Ianao hitady azo zany atonga le appel anao ny antsonao tonga amin'izany. Tsy zava-tsy zany. Alléluia. Ipaseny io deuxième ciel io vavakanao, ianao manao sitrapony Jesosy no sady vavaka tsy miato. Femme Francie, ao amin'ny femme Francie io vavaka tsy mijano 24 heures sur 24 heures. Vavaka 12 heures de temps. Farany ambany vavaka 3 heures de temps. Tao no fanana anay chambre haute. Vavaka 3 heures de temps nanomboana. Alléluia. Ary nation Jesosy ana mihitsy io mpanompon'Andriamanitra io tamin'ny voalohany. Hitako mihitsy izy mivavaka. Zany tsy mijery mihitsy izy olona fa tena hitako amin'ny nofy misy miantso fa tsy jerenina ny telefona miantso azy. Mivavaka hitako izy amin'ny akanjo fotsy. Tamin'izay nitondra Jesosy tamin'ny chaîne voalohany. Zany Jesosy nampianatra hiditra ao amin'le chaîne. Tafiditra tao amin'le chaîne nanaraka an'ilay izy fa fiainam-bavaka zany. Fiainam-bavaka. Alléluia.
misy 12 heures de temps mivavaka, 6 heures de temps mivavaka tsy mijanona. Alléluia. Mitady délivrance ianao, mitady fanafana, mitady fiovana ianao, vavaka. Alléluia. Mandeha izay miteny hoe menao le fijovombelona mandeha zay izy zay amile namako izy Serafa Bela mandeha zay mivavaka mandeha tendrombohitra, mandeha zay mivavaka andeha anaty trano, mivavaka zay izy mitolona mivavaka de misy izy eo anilanay izy misy mpanao fanafody de andao ivavahantsika antsika amin'i Jesosy satria mirehare le vehivavy satria olona be de be milahatra mandeha ao aminy mitondra mitady fanafody ao aminy, nitolomany zareo mivavaka, nitolomany zareo mivavaka. Fa zay indray aloha tsy haiko satria normal satria raha mpanokon'Andriamanitra maty le vehivavy rehefa avy. Amen. Tsy hoe naniry fatesana izy fa zay zany novaly ny vavaka nataon'izy ireo. Alléluia. Misy izahay izy, misy izahay araka ny tantaraina tsy misy hanina, mivavaka izy le namako, mivavaka le namako izy, tsisy hanina ne za ty Jesosy ataovy namana Jesosy fa hitanao ny voninahitra. Misy avy any izy saka mitondra misy saka avy any mitondra trondro sady miaraka amin'ny vary no voatabia tongolo. Le saka izy tonga de niditra ao anatin'ny trano taitra ao izy tonga de le saka tonga de tondra miaraka amin'ny sase tonga de nanjavona titana. Erin'ny vavaka zany. Alléluia. Za tena tsy androko mitsy hoe amin'ny toerana mangingina zany vavahanao, fa le fiainana amin'ny ville tena voahelingelina foana ianao. Alléluia. Fa anao toerana Jesosy andehanako ambany vohitra tena hitolona hitady ianao. Amen. Zany no tadiavin'i Jesosy. Amen. Ka nizaniza nary ianao tsy raha misy amin'izany izay tsy mananofa-trano izy. Tsy manofa-trano zay. Jesosy maniraka olona mandeha hofa-trano. Alléluia. Miracle miaraka amin'ny Jesosy. Manome ny antonony izy. Vavaka, erin'ny vavaka daholo zany. Rehefa ianao mahery vavaka mandeha ho azy ny fifadikana. Tonga avy any izy misy mandondony tonga farany volana zao izy hatramin'izay izy de tsy niasa tsy nanina fa vavaka foana nataoko izy de misy olona irahan Jesosy. Ianao mivavaka io manao asan'Andriamanitra. Jiro ianao fahazavana. Alléluia. Tsy hoe miasa manako olona mandeha amin'ny bureau ianao mivavaka tsy mijanona io. Alléluia. Tonga avy any misy mandondona iza ny olona ato anaty trano izy re olona. Zay taoko hoe Jesosy afaka miova olona. Jesosy midina ety maka endrika olona. Alléluia, mamonjy atsika. Mandondona izy. Mandondona izy avy any iza ny olona ato trano de mamotrano izy de iza olona veny manao teny tandroy be izy avy any izy de ty misy zavatra n'olona zay mipetraka amin'ity trano ty. Zao anio izy mipetraka ato trano ty izy Serafa Bela de an'izay olona ato anaty trano ty izy tompon'ity vola ty de lasa izy andeha tonga de manjavona tita. Iza ro izy tika zany Jesosy nany anjely no ny vavaka ataony. Jerena le vola atonony ny vidiana sakafo mandritra ny faravola, atonony amin'ny hofa-trano, atonony amin'ny courant sy ny sisa zay zavatra ilaina. Amen. Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra rehefa tsika manao ny sitrapony. Ka ny vavaka tiako tenenina eto, ny vavaka. Ny vavaka raha anao anatin'ny adalana, anatin'ny fisotroana toka, anatin'ny distraction raha voalaza rehetra de aleo tsy mivavaka, aleo tsy mivavaka. Alléluia. Fa raha ianao hivavaka le teneniko teo miaraka amin'ny fandehanana amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Amin'izay fotoana izay
miakatra tonga afo ny vavaka ataonao. Ny olona hanao mission zany a, ny olona hanao asan'Andriamanitra zany a, reraka ianao raha tsy vavaka. Amen. Hanao mission anao, misy asa mpanaovy ny tompo anao, titinao ianao mivavaka, tsy mazotozo anao tsy mivavaka. Non, tsy tahaka an'izay. Vavaka sy famakiana ten'Andriamanitra. Fa io obligatoire na tianao na tsy tianao. Isokafany fiangonana ohatra tsanganao, isokafany réveil, isokafany zavatra rehetra atao, vavaka. Tsy asa aloha mandeha aloha. Tsy ny fitadiavam-bola aloha, vavaka aloha voalohany indrindra. Fitadiavan'Andriamanitra. Dia niditra amin'ny trano faharoa izy, dia nandondo amin'ny trano faharoa. Dia bosy lavabe izy nitany molotra lavabe zany. Dia taitra izy dia nanontany an'i Jesosy hoe fa ahoana zao izy? Ty vehivavy mivavaka ty izy ny molotra ny lavabe. Io i Jesosy dia mivavaka ao anatin'ny kritika, ao anatin'ny insulte les gens, juge les gens. Alléluia. Itsika mivavaka, vita ny vavaka, rakotra be nanao an'izao, irasosy zao nanao an'izao, mihodina etsy ianao mibitsibitsika nianina, mivadika etsy ianao miteny nianina. Dia vavaka manao ahoana zany vavaka zanao? Vavaka lavabe, ary tony tena mahavoantsika kristiana, mahalatsaka antsika be dia be any amin'ny elo. Reo. Tsika efa tsy manota tsony le zavatra ngeza be, fa le zavatra madinidinika. Miinsulte ny olona, mitsara ny hafa. Alléluia. Dia ny molotra anao eo anaten'Andriamanitra lavabe. Niditra amin'ilay trano fahatelo dia vehivavy anankiray koa mangataka bénédiction, mangataka fitahina. Ta io irotsaka amin'ity trano ity fitahina. Fitahina irotsaka aminay ambina amrehetra, ambinina ianao amrehetrarehetra. Bénédiction manaraka atsika io, manaraka io, manaraka atsika. Fa voalohany indrindra manaova ny sitrapony Jesosy. Voalohany indrindra mandeha araka ny sitrapony, manaraka azy amin'izay fitahina. Zay ny nazavaiko nakaiky ohatra hoe tantaran'ny Fabiola, tantaran'ny les femmes franchies de Maman Béatrice. Fiainan'izany koa fa tsisy lavy tsony, tsisy fiainana tsony izy, fa nitady an'i Jesosy isan'andro isan'andro. Tahiny izy amin'izao aizany tsy andehanana. Ny secret dia fitadiavanao Jesosy mivavaka. Alléluia. Fa au contraire ny kristiana amin'izao, le vola fitadiavam-bola ny voalohany, dia avy eo amin'izay le fitadiavam-bola vetivety rava. Io tsy maharitra le raha voavola eorenanao amin'ny anangananao fiangonana, anangananao asan'Andriamanitra, tsy haharitra mihitsy. Tsy haharitra mihitsy. Alléluia. Vavaka. Fitadiavana an Jesosy. Vola zany mora nodinany devoly atsika raha vao zany nataontsika voalohany. Dia mangataka bénédiction ianao, efa eo aminao ny iomen'i Jesosy. Ohatra zany za mangataka bénédiction. Azoko zany raha angatako. Fa tsy zany aloha mamaiky ana voalohany. Non, idirako fanjakan'ny lanitra aloha ny ana voalohany. Miady ny fanako. Miady ny fanako. Ianao zany amin'izao mbola angataka fitahina. Jereo ny amin'izao le ady efa mipoitra. Fa anatin'ny guerre atsika zao. Afrika, Amerika na iza na iza. Andositra izy ianao. Ny ao amin'i Jesosy rery ihany. Amen.
Alléluia. Hitantsika zavatra mitranga Burkina Faso io. Izy tsika hoe any io fa tsy mahakasika anay aty. Miomana antsika fa ny zavatra ho avy angirifiry. Ho avy fanenjena ny kristiana. Alléluia. Miorena amin'ny Jesosy. Maty ao Jesosy aminao, velo ao Jesosy aminao. Ara indrindra ny fiambenantsika ny lalantsika. Amen. Aza mieritreritra ntsony anangana an'izao hoe anao an'izao hoe izao nataoko hoe non, tsy izay ntsony ilain'i Jesosy. Fa ianao miady vatra ny fanahinao eo aminy. Fanahinao aloha atao volony fa manaraka ho azy ireo rehefa tonga ny fotoanany. Alléluia. Amen. Androany zao dia nanofy aho nampanofison'ny tompo. Hitako mihitsy hoe Côte d'Ivoire misy guerre. Isy guerre zany tseko na fanantiny izy io fa isy guerre zany tsy dia manaraka vaovao. Hitako mihitsy hoe tonga any fanahiko azy amin'ny tompo le ady. Mifampitifitra le olona na ny zanaka sy ny mpiray taposy ny ray aman-dreny tsy mifankahita fa samy mandositra, efa tsy mipetraka amin'ny trano intsony fa samy mandeha anaty ala, miafina anaty ala, tilakato. Ny zavatra ho avy terrible be. Ary tsy ho anay Côte d'Ivoire na Afrika ihany io fa na ny Madagasikara ary. Miomana antsika. Aza miantetra amin'le zavatra hoe hito aho fa tafavoaka amin'ny fiainako fa lasa ingénieur docteur fa aty amin'ny tany ivelany aho dia miadana tsara sy ny sisa. Tsisy fiadanana raha mbola eto an-tany. Amen. Ka tsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana dia manaraka le bénédiction. Dia izy ny teny Jesosy zao izy tsy ino ma teny tompo hoe tsy ho azony mihitsy le bénédiction raha tsy manarina ny fiainana izy. Zay le teny Jesosy teo taminy. Raha tsy amboarina izy ny fiainana voatsapanao le bénédiction. Alléluia. Ary io fitahina io tsy le hoe anao manan-karena be tsy zay. Zay voatsapako tsy zay le fitahina kay. Le fitahina dia ianao faly manana an Jesosy. Le fitahina dia ianao mana fiadanam-po. Le fitahina dia ianao na inona zavatra ho avy dia efa misy fiadanana ao anatinao. Amen. Zay le fitahina lehibe. Na tsy mihinana ohatra zao ny exemple raisiko teo hoe tsy mihinana zao tsisy sakafo. Misy olona manome vola tampoka na. Zao netrehitra nisy fotoana baiboly ke efa ratsy be dia ahoana koa Jesosy baiboly ke efa ratsy. Tampotampoka eo misy olona natao tompo fitaovana nanome baiboly. Zay le fitahina lehibe le zavatra teninao tanterahan Jesosy. Tsy vidira vola amin'io mendry fa wow izaho hoe cadeau ngeza be amiko teo. Amen. Ka moa ve zany trano hanina tsy omen'i Jesosy atsika mamaim-po? Matoky an Jesosy amay zavatra rehetra Jesosy tsika. Za aloha tsy matahotra zany. Na ho any akodaoda tany tsy matahotra. Na ny olombelona afaka mandao anao fa Jesosy tsy mba mandao. Na ho arian'olona Josefa nariana tany anaty lakato fa mbola ny tanan'Andriamanitra naka azy tany. Alléluia. Na iza izy Jesosy tsy andao ahy zany. Amen. Niza nary anao mandidinao tsy tianao tsony anilikilikanao Jesosy tianao. Amen. Manana fanantenantsika Jesosy. Maty ao amin'ny Jesosy, velo ao amin'ny Jesosy. Dia tiany ray manaraka ty moa dia efa fantatsika hoe varavarana koa ny sokatra dia zaza be dia be hitany tomany ao. Dia manala zaza. Io moa dia averimberin'ny tompo foana satria efa be dia be le zaza.
esorin'olona, ao ny manary zaza, misy ny mamarotra zanaka. Ty tany misy atsika ty tsisy azo raisina tsony. Manokatra anao Facebook de le olona miteny hoe za tsy mila ty zanako ty tsy voatezako, izay olona ividy an'ity fa ameko. Jesosy, fitsarana azo anao am'izany. Iza ividy an'ity zaza ty? Tena ontsa vao manokatra ny Facebook. Zay avarotra amin'io. Avarotra le zaza teraka. Fa tsy manala tsony, fa hoe tsy manala zaza tsony am'izao fa aleo koa avidy. Tsy afabela am'izany ianao. Matoy ianao nanao an'io, vitao tezao ny zanakinao. Velo io. Velo na tsisy pirara. Manao zavatra miadinidinika io anao amelomanao ny zanakao. Halleluja. Zaza ray avidinao satria mila vola ianao noho hoe fa tsy te hitaiza zaza ianao, hiteraka foana angenao rehefa avy. Fa mahazatra anao dia ataonao foana. Ka avy eo vidinao aiza koa le zaza. Mampalahelo, ao ny manary zaza eny andalana fa tsy fidin'le zaza tsy voateza arina indray. Tena mampalahelo. Ny manaraka nandondona indray koa Jesosy dia nisokatra ny varavara dia lehilahy anankiray dia marobe ny olona naneso azy, niteniteny azy, teny tompony teny azy io izy lehilahy io izy tao anatin'ny sorcellerie, mampiasa fanafody. Raha ao anatin'izany ianao mibeba, tsy ny sorcier ihany, tsy ny mpamosavy ihany, fa ianao nandeha namonjy piskidy, nampiasa fanafody ianao azona lehilahy na vehivavy, tady fanafody ianao azonao arena, tady fanafody ianao andehananao andafy. Mibeba anao dia mbola misy fotoana. Mibeba. Ny fitsarana anjotsika, jerentsika fotsiny ange zany teny tompo teo hoe ny vy fiainantsika rehetrarehetra hita ny minitra segondra minitra ataonao, ny volana, ny andro, ny herinandro. Tsisy miafinao anaty ain'Andriamanitra. Vao maika ianao nandeha namonjy ombiasa, namonjy mpanao fanafody, dia hoe ianao afabela am'izany ianao, tsy afabela ianao. Na nataonao tany elan-tany zany zavatra rehefa nanao tenan'i Jesosy ianao hibebao manana fotoana mihitsy ianao 2 jours 3 jours mibebaka an'izany ihany. Halleluja. Satria ho avy aminao ny fanadinana anadinan'i Jesosy ianao. Inona ny fandraisantsika amin'izany? Misy kristiana zao mbola mandeha mamonjy ombiasa, mpanao fanafody. Noho ny fitiavam-bola sy arena daholo izany, noho ny voninahitra. Dia nandondoa amin'ny varavarana, manaraka ihany koa Jesosy dia nisokatra koa ny varavarana, dia olona anankiray koa hitany hoe moi, izay miteny hoe zaho. C'est orgueilleux izy ny tompo. Olona ao anatin'ny firiariana. Amen. Zaho i Jesosy humble raha tonga teny ambony tany. Zaho i Jesosy mpanjaka nefa nidina nanetry-tena tonga noesoana ny fadiana 730 alina, nanetry-tena natao resaka esoana etseroa fa nanetry-tena Jesosy. Nefa atsika vao maika ho inareo i Jesosy, tsika ne adinina amin'izany. Tsika adinina amin'io. Indraindray tsy tsapantsika le izy. Zaho dia nataony an'izao. Zaho dia nanao an'izao. Fanandratan-tena. Mira antsika zany manetry tena foana.
satria Jesosy mipetraka ao amin'ny olona manetry tena, fanetretena. Raha misy izy mamely takolaka ao ankavia, meo azy koa ny ankavanana. Amen. Avelao ny olona hiteny anao, avelao izy anao zay tiany atao, ianao mangina. Misy fotoana ianao afaka miteny manazava, azo atao zany, tsy fahadisoana mihitsy ny manazava, azonao atao. Amen. Dia rehefa avy ianao mangina amin'izay fa any Jesosy amin'izay ny sisa, any Jesosy amin'izay ny sisa. Rehefa nataonao nanazava ny ao am-ponao, ianao hitan'ny Tompo zay zavatra zay, amin'ny fonao fitiavana sy fanetretena hitan'ny Jesosy zay zavatra zay. Amen. Alléluia. Tsika zany mila humble tahaka ny Jesosy. Amen. Satria nanoloana ny Pilato Jesosy, nanazava ny teny ihany koa izy ny mpanjaka, sy mpanjaka ny Jiosy. Ny mpianatra Paul nanoloany koa izy iny raha mamakitsika ny san'apôstôly, nanazava izy. Amen. Iteny izy afaka miteny ianao. Amen. Fa tsy ampiriariana sy fizahozahoana. Alléluia. Satria tsisy marina antsika nao anamaritena. Hoe ny ana marina, ny anao diso. Raha tany amin'izao tontolo izao tsika nanao ohatr'izany. Fa rehefa tsika ao amin'ny Jesosy dia manetry tena na marina na diso. Alléluia. Dia manaraka nahita ihany koa izy olona miakanjo mainty, de olona reny hoe misaona fa misy maty, de manao akanjo mainty mandritra nisy 7 andro, 5 andro, de miakanjo mainty foana. Inona ny teny Jesosy? Olona ohatran'io Jesosy n'y entre pas dans mon royaume. Alléluia. No anatin'izay ihany koa efa voalazan'ny Baiboly anie, fa ny olona mamonjy faty de maloto, ny olona mibata faty de maloto, ary mitokana izy ireo rehefa avy ohatra reo zanak'Israely reo avy namonjy faty, de mitokana mihitsy izy ireo, mitokana manadio tena, maloto eo anatin'Andriamanitra. Fa jereo ny faty amin'izao miditra hatrany am-piangonana. Vakintsika manomboka any amin'ny testamenta taloha io vakeo, fa fahalotona eo anatin'Andriamanitra ny mitsapa faty sy mamonjy reny faty reny. Amen. Avadika ny Satana nge le tenin'Andriamanitra ankehitriny. De hoe zavatra efa taloha zany, zavatra efa taloha fa didy hatramin'izay efa napetraka Andriamanitra. Halleluja. Nandevina ny zanak'Israely, de avy eo izy midio manadio tena mitokana mihitsy 7 andro. Raha tsy diso ao zay. Fa tsy ankehitriny manahaka antsika hoe miamadika manao ininona zy maro be zavatra atao. Fa zay zavatra zay zany fahalotona eo anatin'Andriamanitra, de mbola manao kanjo mainty koa. Kanjo mainty moa zany de manambara hoe Satana manao kanjo mainty. Alléluia. Raha tokony izy zany kristianina de mamonjy ianao ny malahelo, hoe miaraha ory amin'izay ory, mamonjy ianao miaraka ory sy ny sisa. Fa le hoe midimiditra amin'le resapaty misy ny fomba zao, mitsapa faty sy manina, zay tsy idirantsika, tsy ataontsika kristianina intsony zany. De rehefa avy mamonjy ianao de manadio ny tenanao, raha ohatra ka nandeha tamonjy faty. De tsisy zany hoe mbola karanjona hoe saona foana anao ny kanjo mainty iny. Ny manaraka an'izay de niteny ihany koa izy ny alcool, cigarette dia plaisir ho an'ny vatantsika rehefa izay mbola ao anatin'izay. Raha ao anatin'ny fisotroana toaka ianao, cigare ianao, reny rehetrarehetra reny fifaliany ty vatanao ty nofonao ty. Nofontsika ty ho losy simba opotika. Opotika. 3 andro raha farafahabeny de maimbo ty vatantsika ty.
Amen. Jereo fotsiny io raha io satria vatantsika moa zany misy raha ao anatiny io mikorina le raha ao anatsika io mahavelona atsika. Fa jereo fotsiny ohatra mandry le raha ao anatsika de ohatra ny tongotra indraindray tongotra koa tongotra indraindray rehefa misy fotoana hoe mivonto zay le izy de tsapanao mandry le raha de na mandeha sarosarotra ianao. Amen. De hitantsika amizay zany hoe ire zany tsisy dikany le nofotsika tsisy dikany ay zany ho any maha ny olona zany de le fanahy dia satria indraindray zay zany ao amin'ny asa ataonay misy rahan'olona raha reny zany satria manadio an'ireny miasaka zany misy fotoana amizay de le raha zany raha vao mijanona ela de nao mitsy hoe maimbo. Zay zany manambara io zany natsapa daholo tsapako le izy ay ve hoa le fiainan'olombelona hoa tsisy dikany mihitsy le vatantsika ty tsisy dikany ty nofotsika mahafatifaty atsika ty raha be 3 andro fotsiny io de lo. Amen. Ka aza manao plaisir an'io vatanao eo fa ny fanahinao ny velombelomo isan'andro. Ny plaisir ny nofo be de be manao plaisir ny nofo ianao anatin'izany cigarette alcool foana zava-mahadomelina ao anatin'izany fitsangatsakana plaisir ny nofonao ty zany ao anatin'izany mihinana tsy mijanona mihinana plaisir ny nofonao matory tsy mahafohy fotoana ianao hivavaka de areraka matory ianao fa mba manana fotoana ianao zany mifoha ihany koa ny mivavaka zany alamino ny fotoananao. Amen. Re zany le asan'ny nofo de raha voatsika amizay zany ohatra hoe raha ohatra zany reo no manjaka de maty le fanahy eo anatsika miamaty le fanahy miamaty de iny amizay zany mahatonga re izao no tokony tsapantsika hoe raha vao maty zany le nofo miamalefaka le fanahintsika satria le fanahintsika misandratra le tsika mivavaka de miamaty le nofo de ianao mivavaka isan'andro ohatra tsika eto isan'andro mivavaka io de le nofonao miamaty le fahatezerana miamaty le friariana miamaty le fialonana miamaty fiatsaram-belatsy miamaty arakaraky n'le vavaka ataonao zany iny zany manombo an'le nofonao de ampinao fifadikany miamaty le nofonao de le fanahinao amizay misandratra de le fanahinao amizay manomboka miamifandray am Jesosy le fanahinao amizay velona iny de fanahinao hoe mitombo ao anatinao manomboka miova ianao le tezitra lava lasa hitanao hoe tsy mora tezitra anao fa olombelona hoy izy ny ten'Andriamanitra tezera fa aza manota ary aoka tsy hotratra ny masoandro lentika ny fahatezerana hitanao manotsapanao ihany zany hoe tezitra anao fa efa misy fiovana. Amen. Misy namako anankiray zao zany Madagasikara izy de ndamiko izy hoe zaho izy san'andro tomany foana mivadina satria vadiny mijangajanga be manao adalana foana de za moa teny anazy hoe tsy vahaolana ho any misaraka Jesosy tsy makasitraka ny fisarahana zany hoe misy problème fanambadiana tonga de ndao fa hisaraka non Jesosy tsy zany tompony filaminana Jesosy. Amen. Milamina aloha lamina rehefa tsy mety milamina iny dingana hafandray fa ny kristianina ao am Jesosy raha ohatra ka kristianina ianao ny tokantrano tsy tokony misarasaraka foana de ny conseil-ko moa zany ny aloha conseil-ko anao mivavaha ento am Jesosy problème an-tokantranonao eo ho atsika raha ao anatin'ny tokantrano ianao manambady
manana olana ianao sady mampianatra zany aho eto sady manazava dia sitrapon'ny fanahy masina. Tsy vahaolana maimaika hanao divorce. Amen. Be dia be ny amin'izao simba noho ny divorce nefa atsika ndraindray misy mpanompo n'Andriamanitra dia mandana manao divorce tonga dia divorce non. Ny zaza ho avin'le zaza rehefa avy eo mipalahelo. Halleluja. Aza maimaika misaraka aloha fa mivavaha ianao. Anome hevitra anao manana ianao mba mivavaka sa tsy mivavaka fa rehefa misy olana vao mivavaka. Ka Andriamanitra hoa tsy Andriamanitra ny olana ihany vao hivavaka ianao. Family ianao isan'andro manokana ny fotoana na adiny ray na adiny roa hivavahanao amin'i Jesosy ary ifonao amin'i Jesosy zay rehetra nataonao. Dia be dia be moa zavatra hoe nampianariko anazy sy ny sisa dia na hitako izy zany tena hitako izy misy fiovana amin'ny fiainako. Hitanao amin'izay rehefa anao manao pratika an'io ao arahanao hitanao misy fiovana amin'ny fiainanao. Amen. Jesosy anie eo Jesosy eo amintsika fa izy tsy afaka hiaraka amintsika satria tsika manota lasa misy fisarahana eo. Fa rehefa ianao mitaraina aminy ka voninanao ny sitrapony zao izy manomboka zao mibebaka foana isaky ny hariva, mibebaka izy tena tsaroko izy fa mandaindainga foana, tsaroko zao fa mangalangalatra zavatra madinidiny hitantsika amin'izany zany. Be dia be nge ny voafatotra na dia ao anatin'ny tokantrano aza atsika na dia kristianina atsika voafatotra ny Satana milainga, mpivady nefa mifandainga, mpivady nefa tsy mifankaty, mpivady nefa samy metsara velatsy, mpivady samy tezitra mifanome lamosina. Aiza ny maha-kristianina anao amin'izany? Tsisy fifaliana tsono izy ato an-tokantrano ferana. Ka andeha tady ianao mangetahita hiresaka aminao. Fa vao niresaka izy ianao dia nisy lape ato anato. Jesosy no mikasika anao fa tsy za. Jesosy no te hiditra amin'ny fiainanao fa ianao mivavaha. Manomboka zao ianao tsy anatin'ny olana ihany ianao no hitady an'i Jesosy fa isan'andro mila manokana fotoana ianao ho an'i Jesosy. Ninahy zany dia izay foana pahereziko ny rehetrarehetra vavaka. Fa rehefa anao zatra mivavaka io olana anao io tsy hitanao. Amen. Taloha hoy izany ratra-po foana hoy izy amin'ny vadiko eo. Ratra-po mahita ny ataony adalana ataony nefa samy kristianina zany ry havana. Maro be ny voafatra nefa kristianina. Mampalahelo mihitsy. Mpanompon'Andriamanitra mampalahelo. Izy ary no ampalala an'izy ireny hamonjy ny fanahy. Misy ary za tsy manenjika izany izy eto, misy ary pastera malahelo ny fanahy masina, malahelo Jesosy. Misy ary pastera nefa ao anatin'ny fifohana sigara, ao anatin'ny relation sexuelle, manao sipa. Zany olona mpanompon'Andriamanitra izy ireo izy mivady. Nefa ny vady manao sipa tena hoe ontsa ny fonao. Tsisy hafa ho afa-tsy amin'ny Jesosy hitaraina anao. Inona nataony nanao dingana izy. Zay ny tadiavin'i Jesosy. Nanao dingana izy nitady an'i Jesosy. Ianao ana hiantso pastera, ianao ana hiantso ray aman-dreninao, na izy an'izy ho tadiavinao. Io tsy hiova fa ianao ho reraka fotsiny. Tsy vahaolana ny fahatezeranao isan'andro hiady lava nareo. Fandana ianao mivavaka ao. Rehefa nanomboka nivavaka izy, nanomboka nisy fifaliana ao anatin'ny fony, nisy fiadanana ao anatin'ny fony. Inona? Rehefa manao adalana rehefa misy SMS tratrany amin'ny telefony sy ny efa tsy taitra intsony izy. Ohatra nisy zavatra niova be izy tao anatin'ny foko. Jesosy no ananovana. Tohizo. Tsy hoe za ihany ianao hivavaka fa tohizo. Sao fiainako zao izy fiainako tena fa amin'ny Jesosy maty avy. Zay ho ilain'i Jesosy io fa tohizo. Amen. Ny olana trenao, problema trenao, aretina trenao, Jesosy ny vahaolana ry hafa. Tsy olombelona mihitsy
fa raha tsy zay ianao lasa miankina amin'ny olona, lasa manaraka olona. Fa Jesosy no araho. Amizao amizao izy mangeta mitaona olona eto sy roa izy, ferana tena mitaona olona aho, tena anaraka an Jesosy ataona. Alleluia, terena Jesosy. Zay lehilahy Jesosy. Hitantsika le vehivavy anankiray Samaritany, efa voakasiky an Jesosy izy nitaona olona. Tao moa zay namanao tao. Fa zao aza miankina hitaonao le satria indraindray tsika zany rehefa nandray an Jesosy indraindray ohatra zay tianao ny olona daholo hitovy aminao. Io samy manana fotoana tsy azonao forsena. De nampahery azy hoe na ianao rery aza kivy, fa ho avy ny fotoana Jesosy ihany koa hitondra olona aminao. Fa io mandeha tsikelikely fa tao mampalalao an Jesosy ny namanao. Fa aza forsena ho fa hain'ny tompo ihany manova an'io. Eny izy satria be dia be izy namako ao anatin'ny olana mitovy amiko, be dia be ny namako izy ao anatin'ny aretina ao izy. Mila an Jesosy, eno ampalalao an Jesosy izy. Tao izy fahintoko aminao, manana fotoana ao zao dia fa mahafinaritra le izy. Dia anao hitanao hoe rehefa ny olona zany ohatra zay hoe hitanao mandray an'le teny izy mandray an'le anatra, mandray an'le teny indrindrandrindra le tenin Jesosy satria Jesosy miteny mampita an'le teny. Dia le olona miaino mandray dia faly Jesosy. Jesosy ny faly voalohany. Dia anao zay mizara. Amen. Tsy irery tsoro izao fa miaraka amin'ny Jesosy. Ataovy namana an Jesosy ry havana. Amen. Dia lava be le izy efa tsika tokony hivavaka. Dia nanazava ihany koa izy ny amin'ny horoscope. Zay hitantsika io horoscope io dia tsy avy amin'ny Jesosy io. Tsy avy amin'ny Jesosy mihitsy fa Satana io. Volana zao dia zao ny horoscope, volana janvier, février, mars dia zao horoscope araka nazavainy teo hoe ny anton'ny tompo izy natoron'ny tompo azy hoe ny olona teraka janvier izy dia ao anatin'ny fitsangatsangana, ao anatin'izao marobe zany zavatra nasiony tompo fa azy amin'ny olona resaka horoscope io. Fa ny teny izy hoe rehefa bevoka ianao dia mivavaha an'le kibonao zany tsapao dia vavahanao le kibonao zany ivavahanao hoe Jesosy ty zanako ty rakofo amin'ny rano. Dia arovy tsy teniteny amin'ny olona bevoka aza. Zay moa ko fataontsika vehivavy, aza bevoka dia asehoseho iny kibo iny. Fa ny sorsy ambarako anao franc-maçonnerie Illuminati dia mitady zaza, hamono zaza zany asan'izy ireo. Ao ny manao mission hamono anala zaza foana, ao ny manao mission anala le zaza ao anaty kibo. Ka mitandrema rehefa bevoka anao dia rakofo amin'ny rano Jesosy dia mila mailo. Amen. Aza velany Satana imodiny zanakanao. Dia avy eo zareo nandeha any amin'ny monde noir ao izy maizina be. Dia le toerana misy atsika zao, zao toerana misy atsika zao maizina zao, aizina ty tany misy atsika ty. Ny misy fahazavana dia le mivavaka. Zay nampianarako atsika foana hoe dia vavaka atsika. Na matory ary ianao mifoaza koa dia mivavaka, matory kely ianao dia mifoaza mivavaka dia avy eo ianao zatra ihany. Amen. Zaho toetra roa zao mivavaka fataoko ohatra hoe ny à 18h comme ça à 22h sy ny sisa dia efa milondrony fa matory. Amin'izao indray avadiky ny tompo le izy minuit jusqu'à maraina indray efa tsy matory tsony. Sa matory aloha indray zany dia rehefa avy eo indray koa vavaka hatramin'ny maraina. Misy fotoana ao teo mbola natory koa ny raha dia amin'ny roa maraina koa mifoha manao le vavaka. Taloha be za zany tataoko. Fa amin'izao indray izy ovain'ny tompo. Misy vavaka be dia be zany. Misy era rahanao. Alléluia. Fa indraindray anao mijanona mera anankiray iny any dia eo misy indraindray anao mila michange satria le devoly
mana stratégie bebe PTP. Ianao koa mila mana le fahazavan-tsaina satria tsy de voly ray intsony miady aminao fa PTP. Halleluja. Arakaraka ny fitomboanao ara-panahy. Dia niteny ny Tompo hoe maninona ho izy Tabita Dorcas zany nanontany azy hoe fa maninona izy mainty be izy nety ambony tany. De nety ambony tany izy misy ny mes créatures de misy izy ny zanako. Misy zany noharian'Andriamanitra, misy nohariany ho zanany. Ka ny tadiaviko aminareo izy de ny ho zanako, mba ho zanaka Jesosy zasy ianao. Ka izay rehetra zanany mitondra fahazavana. Raha zanany Jesosy ianao de tokony fahazavana amin'ny tranonao ao. Tokony hitan'i Jesosy amintsika mijery moa zany hoe mazava anaty tranontsika ao. Fa amin'ny tontolony ara-panahy raha misy olona tsy mivavaka fa matory ihany de maizina le trano. Fa le olona misy mivavaka de misy jiro hita mirehitra. Amen. De le créature ny olona noharian'Andriamanitra amin'ity tany ity hatramin'izay ny atombohan'izao tontolo zao ty zany misy efa noharian'Andriamanitra fa efa tsy voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana anarany. Mifalia ianao misaoran'ny Tompo lehibe satria anisan'ny voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ianao. Matoana tsoina. Fa misy nohariana tsy voasoratra ao mihitsy hatramin'izay. Hatramin'ny nohariana zao tontolo zao. Efa tsy voavonjina hatramin'ny iafaran'ity tany ity. Misy efa zay mihitsy. De ireny misy olona toritsika fa tsy handray mihitsy. De ireny le efa tsy voasoratra mihitsy ny anarany any amin'ny bokin'ny fiainana. Amen. Tsy ny olona rehetra no mandray ny filazantsara. Amen. Tsika mitory amin'ny olona rehetra fa tsy ny olona rehetra mandray anio. Alasa lavitra izany. Amen. Ny manaraka misy nandondonandray mandeha koa ny Tompo zany dia nisokatra indray varavara de nahita lehilahy anankiray bogosy, zany hoe tsara ranjanana tovolahy. De gaga zany Tabita Dorcas hoe maninona ho izy lehilahy tsara tovolahy ohatran'io izy ny zanakanao mitomany mariazy any tsy menao vady. Pourquoi tu donnes pas tes enfants? De inona valin'i Jesosy? Marobe izy mangataka vady amiko izy. Fa ianao ve izy mangataka vady amiko izy roza? Anareo any mangataka vady amiko nefa anareo anatin'ny fitsangatsangana. Ianao izy anatin'ny copain manana sipa nefa mangataka vady. Atsika ny Jesosy teneny raha ianareo izy te hangataka vady amiko miala amin'ireny aloha de mangata amin'ny Jesosy de omeny zay sahaza anao rehefa avy eo. Zay ny mariage tsy amin'ny maquillage, ny mariage tsy amin'ny lamody. Tady vady de miazakazaka amin'ny vady. Non, reraka fotsiny ianao. Mety anambady ianao androany fa rapitso misaraka divorcé. Fa miandrasa vady omeny Jesosy ianao. Aza miazakazaka amin'ny bogosy manatobile de miterateraka fahatany amin'izay ianao. Azafady ny fomba fiteny. Miteraka tsy vita soratra, tsy vita mariage, tsy vita minena. Misy ihany koa maimaika anao fiancé. Raha tamin'ny tsy fahalalana ok satria izany tao anatin'izany ihany koa. Tafalatsaka tao anatin'izany. Za tsy mitsara fa izay ny teo aloha zao latsaka tamin'izay. Fa rehefa nandray an'Jesosy ka fantatra hoe tsy azo atao ny firasana rano voalohany fanambadiana de tsy nanao. Firy taona tsy araka aminao maty velona tsy matsara ianao. Maninona zany ianao raha ohatra ka mipetraka ma virgine anao. Amen. Rehefa ao amin'i Jesosy ianao lasa virgine amin'izay ianao. Amen. Maimaika mitady lehilahy ianao. Maimaika hanambady ianao nefa tsy io ny anjaranao. De avy eo potika ny aveniranao rehetra. Teraka ianao tsy hanambady, tsy ho vadinao. Avy eo le lehilahy rehefa hitany ianao teraka roa telo mitady hafa indray izy. Ianao sady tsy vita soratra
hainao sady tsy vita vodiondry no sady tsy vita mariazy. De io Jesosy mangataka vady amiko de mitaraina mitomanareo imba ny tenaiko vadiko tsy anjara anao iny satria anao maimaika. Nga Jesosy niteny hoe azontsika atao ny mandeha miteraka alohan'ny fanambadiana. Hoy Jesosy miandrasa vady zahaza ho anao. Raha tamin'ireo zanak'Israely reo ny didy napetraka an'izy ireo tsy mahazo mihitsy ireo hoe mandeha mivoaka ny trano raha tsy misy olona tonga tena hoe anambady azy ary virgine izy ireo. Didy lalàna hatramin'izay ny tenenako izy fotoana fitenenako an'izay hoe andreo Israely reo didy efa napetraka Andriamanitra hatramin'izay ho an'ny Israely. Zay mandriamanitra Israely azy. Efa didy napetraka ho an'ny Israely mihitsy hoe tsy azo atao ny manambady ny menao firaisana raha tsy mariazy ara-dalàna. Fanambadiana ara-dalàna. Dia matetika izy ireo raha mahitantsika ny arabo presque zay. Sasany de tena hoe virgine tokoa izy vao miala amin'le trano vao zay vady anambady azy tokoa vao zay hoe iny zany no vady. De matetika zay zany le hoe efa le didy ao anatin'ny Baiboly zany arahan'izy ireo tena hoe arahan'izy ireo didy tamin'ny Mosesy reny tena manaraka izy ireo satria reny didy le fahamasina. Fa tsika zany taty tsy nahalala an'io fa io didy tao amin'ny Israely mihitsy io. Fa tsika noho ny hoe tsy fahalalantsika zay zany dia tonga Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia amerina antsika amin'izay hoe aberina antsika amin'ny fahamasina sy fahamarinana zay. Dia le rahan'i Jesosy amin'izay zany manadio antsika amin'ireny adalàna vitantsika noho ny tsy fahalalantsika teo zay. Satria tsika tsy nahalala an'ireo didy ireo fa ny Israely dia tena efa mipetraka amin'izy ireo zany hatramin'izao. Amen. Didy nentin'ny Mosesy io dia efa ao amin'izy ireo narahina hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa tsika taty zany nohon' Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana vao nahalala izay zavatra zay. Ka diovin' Jesosy amin'ny rany, diovin' Jesosy amin'ny rano zany dia iny manamasina atsika. Manamasina sy manamarina atsika. Dia rehefa diovin' Jesosy amin'ny rano sy hamasinina amin'izay ianao dia tsy manao le adalàna intsony. So na ny antson'ny rano Jesosy anao dia mbola indray anao fa anao indray mandeha. Dia tsy azo vady zany mihitsy anao fa hiteraka foana dia anambady. Zay mahatonga olo hoe androany izy mivady amianina misaraka, rahampitso izy mivady amianina misaraka. Sady tsy voalazan'ny Baiboly. Fa ianao tsy mahazo manambady raha tsy maty le vadinao teo aloha. Raha ohatra ka nisaraka ianao. Halleluja. Ka mangataka vady ianao, mangataka vady amin'ny Jesosy, mangataka lehilahy amin'ny Jesosy ianao ho vadinao dia zao miandrasa. Ohatra hoe lehilahy angataka anao vady ento amin'ny ray aman-dreninao. Dia rehefa neonao amin'ny ray aman-dreninao dia mipetraha tsara. Aza maimaika. Avy niseho amin'ny ray aman-drenina iny le vodiondry. Io dia voalazan'ny Baiboly. Hoe vodiondry dia atao. Iny le hoe tsy haiko iny le fiancé ngamba. Dia vita zay vodiondry zay dia misoratra any amin'ny mairie. Dia aza mbola maimaika anao fafantatsika zay. Vita soratra mandeha mariazy amasinao am-piangonana anao amin'ny pastera. Zay vao misy ny relation sexuelle. Zay vao mpivadinareo ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ohatra ka vodiondry ianao fa maimaika efa fiancé ianao fa efa nandoto ny tenanao. Vita soratra ianao androany dia efa nandoto ny tenanao. Dia amin'izay fotoana zay simba le tokana. Zay matetika tokantrano be dia be voalohany izy satria io moa fampianarana hafa indray ty tokantrano ty. Zay zany mahasimba tokantrano be dia be satria mbola tsy tonga le mariazy efa nisy firaisana tao. Tanteraka ihany le mariazy nareo fa efa nisy firaisanao talohan'le mariazy. Dia dikan'izay efa brisé, efa nisy ny diran'ny Satana ao. Efa nisy irika ny diran'ny Satana ao
de efa azon'le bénédiction de mariage, bénédiction zay ho azonareo amin'ny mariage nareo zay omen'Andriamanitra anareo. Ka tonga am'izay le mariage tanteraka le fanambadianareo na de hoe nisy firaisana teo satria presque zay daholo manko fa tadidio fa korotana lava am'izay neo satria tsy nitanteraka le fanamasinana ny fanambadianao, fahamasinana zay voalazan'ny Baiboly. De matetika misy problème foana ngamba raha maritra herintaona milamindamina kely de na de hoe teraka arynareo mibagary isan'andro satria efa nisy zavatra nisokatra ao talohan'ilay mariage. Amen. Zany rehetrarehetra zany mila fantatsika zany ka aza maimaika fandraso ny anjaranao. Manaraka ny olona hitandray koa personne grosse ventre hitandray koa efa nisokana andondrona zay tompo de lehilahy anankiray kosa vehivavy anatin'ny kibo ngeza be de izy hoe iteraka aveo izy izy tabita hoe iteraka aveo izy io olona io no be kibo tahaka an'io efa iteraka de izy Jesosy taminay tsy be voka ho izy io fa le fahotany no mahabe kibo azy. Jerentsika ne le olona amin'izay ne ty ivelany enona ny Madagasikara jereo ny olona manakany sy manambola fa kibo be de io tsika hoe matanjaka tsy tanjaka io fa le fahotana be loatra de mal déformé na le forman'le olona tafiditra fahotana rehetrarehetra de le devoly mihitsy mipetraka ao dia izy am'izay zany manjaka ao anatin'le olona de le vatan'le olona efa midéformé. Tadidiko tsara mihitsy zany hoe na za teo aloha tamin'iza mbola tsy nahalalan'i Jesosy de hitako mihitsy vatako tena efa tsy normal midéformé ngeza tsy hainao zay no kibonao no mandeha aloha de reny zany fahotana fa rehefa nanomboka hoe nandain'i Jesosy aty be de be zavatra nanovan'i Jesosy sy ny sisa rehetra mivavaka fadikana de miamiena io vatanao io. Tany amin'izao tontolo zao tsika de hoe manao régime fa ao amin'i Jesosy ny régime atsika de fadikana fa tsy régime nefa io fa tiako tenenina zany le hoe fampianatsika ny tenatsika indraindray le hoe régime an'izao tontolo zao manao sport manao tsy misakafo sy ny sisa fa ao amin'i Jesosy tsy misakafo fa feno mivavaka tenin'Andriamanitra sy ny sisa de io le fadikanina atsika io no régime atsika. Amen. Fa hafa ny amin'izao tontolo zao ny amin'izao tontolo zao manao régime izy manao de tsy mihinana fa tsisy vavaka manao la vie manao tiany atao fa ny atsika tsy zay ny atsika fifadikana amivavaka mitolona mivavaka. Amen. De le kibo zany hitanao ngeza hitanao le olona tena ohatranao be kibo de hoe matanjaka de fa ary raha mety anao pasteur ao anatin'izany manomboka be kibo mila mitandrina mpanompon'Andriamanitra manomboka be kibo de mila mitandrina efa manomboka mihena zay ny fiainam-bavaka efa manomboka tsy mahavita mifadianina izy satria nahoana hainao zao rehefa matanjaka nga mahavita anao nandohalika rehefa anao matanjaka nga mahavita anao na hivavaka fa ny atory foana ka raha vao mpanompon'Andriamanitra fa manomboka be kibo efa manomboka miditra zay le fenao le kibo no Andriamanina efa feno le vola le hanina le voninahitra. Amen. Efa tsy miraharaha le ady atreny intsony fa efa manomboka mila mitandrina raha vao ohatra zay. Ny manaraka de nahita ihany koa izy zaza tsara be de niteny koa Dabita hoe maro izy ny vehivavy mitady zaza izy any ambony tany izy ka manina tsy omenao zanaka ho izy an' Jesosy dia zao izy tsy manome ho ny tompo satria maro amin'izy ireo izy mamonjy ombiasa mamonjy mpiskidy azoany zanaka
karaha vao ianao zany mandeha mitady sady ianao amin'ny Jesosy sady amin'ny féticheur no mandeha monjy mpanao pijery andro mijery biskidy mpanotra raha vao reny rehetrarehetra dia efa adino izy zavatra zay tsy ho azonao sarosarotra na ho azonao le zaza dia zaza tsy avy amin'ny Jesosy. Amen. Fa mangataha amin'ny Jesosy dia andraso ny fotoana izay hanomezan'i Jesosy ianao amin'izay. Amen. Dia nahita ihany koa izy soratra hoe péché impardonnable. Péché impardonnable izy dia mahita olona be dia be izy malahelo ao anatin'ny alahelo dia niteny Jesosy reo izy blaspheme ny Saint-Esprit. Reo ilay miteny ratsy ny fanahy masina. Amen. Rehefa ohatra ka tsy fantatsika ny herin'ny fanahy masina dia leo tsy miteny. Alléluia. Fa mampalahelo indraindray zany rehefa hoe indrindra tsika raha ohatra ka hoe tsy teny lava satria indraindray zany tsika mandray foana zany le hoe zavatra efa azotsika hatramin'izay dia iny foana fa le fiasan'ny fanahy masina hitantsika tsy ino atsika. Amen. Misy ny sandoka fa misy ny marina. Alléluia. Fanahy masina dia miasa manao miracle mahagaga. Jereo fotsiny nao tamin'ny mpianatra nampitsangana ny tsara endrika izy ireo nivavaka dia nitsangana. Ao ihany koa ny manao fagagana, ao ny marary sitrana, ao ny matina tsangana. Zany daholo herin'ny fanahy masina zany. Io herin'ny fanahy masina io zany tsy limitentsika olombelona. Hoe satria tsy mitovy amin'ny fisainako, satria tsy io nampianarana tany amin'ny fiangonana ahy dia tsy inoako. Zaho aloha matahotra satria blaspheme ny Saint-Esprit, péché impardonnable. Tsy azo famelan-keloka mihitsy. Amen. Indraindray koa misy ampitenen'ny tompo fanahy masina amin'ny molotra. Mampiteny Jesosy amin'ny molotra. Jerentsika misy manko tsy mino satria izy ary manontany zany hoe izy ary mampitenen'ny pastera amin'inona ary tenenan'ny pastera eny amin'ny pilipitra ohatra amin'ny tory. Tsy amin'ny molotra. Avy eo izy miteny izay teneniny. Avy amin'ny fanahy masina. Ka nahoana raha ohatra olona mpitenen'ny fanahy masina molotra mitsino antsika zany indraindray. Misy tsy mino zany, misy zany tsy manome tsiny, tsy manery ny olo hoe tsy maintsy ino anao an'izay tsy manery. Fa ny tiako ambara eto zany amin'ny fampianarana tiako teneny eto zany dia hoe le miteny ratsy ny fanahy masina. Ny teny ratsy ny fanahy masina ny fariseo sy ny sadoseo satria ny tompo nandroaka devoly tamin'ilay lehilahy nisy devoly angambiny. Dia io izy ireo hoe Belzebuba no androany devoly. Hitanao ny teny ratsy zao izay ny fanahy masina. Zay nahatonga Jesosy niteny hoe nareo izy amiko nareo izy mbola azo famelan-keloka fa fanahy masina teneninareo ratsy izy tsy azo famelan-keloka. Aza mampalahelo ny fanahin'Andriamanitra izay ananisena tomon-kase anareo tamin'ny andro fanavotana. Tsy azontsika atao mampalahelo ny fanahy masina, tsy azontsika atao miteny ratsy ny fanahy masina. Amen. Dia tsika tsy mino fa ho adin'Andriamanitra amintsika zany izay zavatra zay. Ho adin'Andriamanitra satria ny fanahy masina tsy limitenao amin'ny zavatra anankiray. Hoe tsy maintsy izao ihany, tsy maintsy ity ihany ny mahazo ny fanahy masina, tsy maintsy ihanina ihany ny ratsan'ny fanahy masina, fa ihanina tsy ilajahany. Tsy afatsika ferana fa nazaza ilatsahan'ny fanahy masina. Fa kosa izay hoe manana esprit discernement fantatrao foana ny olona hoe ampiasain'ny fanahy masina. Rohatra io izao anatin'ny fijangajangana dia miteny izy rehetra miteny tsy fantatra dia inonao ve zany fa fanahy masina mampiteny azy. Dia fantatra automatique fa tsy fanahy masina mampiteny azy miteny tsy fantatra. Nohatra io anatin'ny tokantrano masina nefa ohatra izy manao maminana ohatra non.
fanahy sandoka zany tafiditra ao. Halleluia. Ianao nomena fanahy alala fantatra dia fantatra foana io. Ka mila mitandrina zany amin'izay hoe zaho natao loatra izay koatra le mianjera fanahy masina mampianjera dia tsy nonoko aloha satria misy ny sandoka misy ny marina. Fa rehefa teoriana anjera rehefa mety nitompo tamin'ilay chaîne YouTube fama franchise dia hitako fanahy masina fa tena miasa mampianjera ary tsy zakany herin'ny tenanao mihitsy. Amen. Aveo misy ihany koa ny marina. Halleluia. Fa ianao mila manana fanahy mahafantatra hoe avy amin'ny Jesosy, anontanio an Jesosy. Tena hoe mpanomponao marina ve io Jesosy? Fa tsy maintsy hiteny aminao izy. Halleluia. Dia nahita ihany koa izy condamnation. Dia mahita olona prisonnier enchaîné. Dia ny franc-maçonnerie izy, ny sorcier, ny féticheur, ny mpanao fanafody rehetra, ny mpiasan'ny satana rehetra izay any amin'ny reo zany le miandry le fitsarana farany reo. Fefa ao anatin'ny la prison izy reo zany no hitany. Dia araka ny teninao zafady fa misy maloto eo daholo, maloto miaraka eo daholo. Ety ambony tany aloha anao dia miadana manao izay tianao atao, mampijaly olona, mamono olona. Fa vetivety fotsiny anefa zany. Fa izy ireo ngery fiainan'izareo any amin'ny fiainankoatra any fijalian'izy ireo ao anatin'izany mandray ny valinasana. Any anefa tsisy fahataperana. Ny ty mandalo ihany vetivety ihany rahatra 20 taona. Dia izay nefa amonoanao ny tenanao hanompo an'ny satana. Raha ao anatin'izany dia mila mibebaka ianao. Dia nahita ihany koa izy chemin anankiroa izy. Ny anankiray izy mahafinaritra be. Dia ny anankiray izy tery sady misy liona. Dia izy hoy Jesosy ny lalana tianao arahana. Dia io izy io lalana tery izy no arahako. Dia izay izy ny teny Jesosy hoe teneno izy ny zanako mba handeha amin'ny lalana tery. Mandehana amin'ny lalana tery ianao. Tery izy ny lalana makany aminy. Ka vitso izy no mahita azy. Vitso no mahita ny fiainana mandrakizay satria tery ny lalana. Be dia be no manaraka ny lalana makany amin'ny fahaverezana satria tsisy mpisakasakana manao izay tiany atao. Ka miteny ianao mity androandroany ity misafidia ny lalana tery na dia mafy ary. Araka ny teny teo hoe rahatra 20 taona, rahatra 30 taona fiainanao ety ambony tany dia avy ianao miadana amin'izay miaraka amin'ny Jesosy. Alléluia. Maneke hoaratsin'olona, hoesin'olona, ataon'olona teny ratsy noho ny amin'ny Jesosy. Fa na Jesosy nandalo an'izany. Zay le lalana tery. Dia inona izy le lion hitako dia izy hoe izao izy le lion tribu de Juda. Dia Jesosy. Ka amin'le lalana tery alehantsika zany Jesosy miaraka amintsika. Aza manaraka le manaraka ny olona iabiaby mandeha amin'ity lalana ty dia andeha koa za. Ny olona rehetra mandeha andeha anaraka an'iny koa. Tsy fantatro nefa makaizy ianao. Mirodorodo anao mandeha fotsiny amin'izao tsisy fantatranao. Mandehana amin'ny lalana tery avovonjy ny fanahinao. Amen. Mba vovonjy ny fanahinao. Mahatateza mangiry firy. Amen. Androany anao mangiry firy, mety hisy andro aposaka ny tompo anao. Tsy fantatra antsika moa fa tsika tanora tsangan'i Jesosy amin'izao. Amen. Ampiposaka ny fahazavany amintsika izy raha mijoro tsara ianao. Ny heriny arotsaka ny amintsika tanora amin'izao fanandro farany izao.
Itsika le Joshua am'izao fanandro farany zao, itsika le Joshua hiditra amin'ny tany Kanana. Kaza velavelanao fotsiny amin'izao fa azo tsara Jesosy. Za koa androany hoe tsy averako raha tsy hiditra ny lanitra zany angeny tadiavin'i Jesosy amintsika. Inona zao mahadiso an'izany? Tsy diso mihitsy zany samy mihazakazaka ho any an-danitra atsika. Hatramin'ny andro ny Jaona mpanao batisa, Betrereto hatramin'ny andro ny Jaona mpanao batisa, izay tsy fantatsika tamin'ny firy taona lasa tany zany, norombana hidirana fanjakan'ny lanitra. Ka ianao atory fotsiny ihany, rombao koa ianao mihazakazako. Ny mihazakazaka dia mandeha amin'ilay lalana tery, mahazaka. Mahazaka maharary, mahazaka latsa, mahazaka magnirifiry. Amen. Amin'ny farany ianao tody ihany ianao amin'ny farany. Midira amin'ilay lalana tery ianao, mandehana amin'ilay lalana tery. Aza misafidy hoe satria ihany na nandeha ry za koa andeha. Aza manara-dreny rano fotsiny. Non, tsy izay fanarahana an' Jesosy. Natsoina ianao, fantatranao nisy appel mihitsy, natsoiny tompo mihitsy ianao, ianao mihitsy no mitady avan'i Jesosy. Aza miankina amin'iza na amin'iza. Dia eto amin'izay izy nisokatra ny varavarana, nahita tanàna tsara be izy, belle maison, tsisy fiafarana, trano mahafinaritra, arbre fruit, oh Seigneur Jésus, arbre fruit. Jesosy nanome azy ilay voankazo nohany. Ry havana, Jerusalema vaovao, nouvelle Jerusalema, prépare. Jesosy manomana nouvelle Jerusalema ho atsika. Efa nisy nitoreko an'izay teto le nouvelle Jerusalema izay isy atsika, izay hiaraka handova amin'i Jesosy, hiaraka handova aminy, izay ho tafakatra ny hiaraka handova aminy, izay masina ihany ho tafiditra. Ka maneke le fampianarana tsy misy kilema, maneke le fampianarana maharary, fampianarana mandeha amin'ny fahamarinana. Fa rehefa fiangonana mitory manafisafy fahotanao miala, tsy hidiranao ny fanjakan'ny lanitra zany. Non, tsia aleoko le teny mahararary mihitsy ny tiako, le teny mandratrandratra eny mihitsy tiako mihitsy zany ovako e. Halleluja. Iny mihitsy no manova anao, ary tena tsapanao zany hoe Jesosy za hiova, dia hiova mihitsy a Jesosy. Maheno ianao fijovom-bela, ataoko mihitsy zany Jesosy. Izay le ilain'i Jesosy ohatr'izany. Ianao zao manararota. Misy le namako anankiray le tena ferana tena tiako mihitsy ianao hiaraka aminahy ty, tena tongava, tena andao fa tena mila anao. Miandraso ho an'ny fandaminan'ny tompo. Amen. Mahafinaritra mahita olo ohatr'izany mangetahita ohatr'izany. Jereo ny raha manaraka atsika, raha nisy fijovom-belan'ny Domitila zany, vehivavy maromaro koa izy ireo nandeha mitady an'i Jesosy, nandeha any an-tendrombohitra. Le miaraka mandeha ohatr'izany mivavaka. Fa tsy hoe hivavaka olo sakananao, hiaraka hivavaka ho sakananao. Tsy hita ny voninahitran'Andriamanitra mihitsy ohatr'izany. Fa le miray saina mihitsy, andao tsika hiaraka hitady an'i Jesosy. Zany sera Fabiola sy le namany. Niala amiko izy le namako ray, nisy nama hafa koa nentin'i Jesosy tamiko izy. Ola ohatr'izay koa izay roa. Amen.
miaraka amin'ny namana adala anao adala koa namana miaraka aminao, miaraka amin'ny namana kamokamo koa miaraka aminao, kamo koa ianao miaraka aminy. Halleluja. Fa mitadiava namana hiaraka aminao hiditra any an-danitra, amelombelona ny fanahinao, hiaraka hitady an Jesosy. Raha tsy diso ohatry zay koa mba Tabita Dorcas niaraka koa izy niaraka mivavaka vitsivitsy. Ohatry zay koa témoignage-ny mama Béatrice, vitsivitsy koa ny vehivavy nentin Jesosy teo aminy, niaraka nitady an Jesosy. Halleluja. Misy namako zao tena sahirana mihitsy a Madagasikara, fera tena tongafany ndao tsika iraka hitady an Jesosy. Tsy androko tsony hivianao, tsy androko hitanao. Tsy hoe mirehare tompoko eto non tsy zay mihitsy. Fa le fampirizako antsika hoe hitady an Jesosy. Zay ihany no afaka hitanao azy. Tadiavo izy dia hitanao. Zay mitady azy izy dia hita. Alléluia. Nouvelle Jérusalem, efa ho daholo ny trano, efa préparé Jesosy ao daholo ny sakafo, ny latabatra rehetrarehetra efa vohomana. Halleluja. Mba tsy ho raté an'izany ny za Jesosy. Amen. Tenena koa ianao mba tsy ho raté. Tout c'est arrangé. Tout c'est déjà préparé. Fa miandry antsika Jesosy, miandry antsika kely sisa dia hitsoka ny trompetra izy ka apakatra ny fiangonana niomana. Zay niomana ihany no hiakatra. Tampoka mety tampoka ane zany. Mety eo ianao matory misy ray tonga dia tsy hitanao tampoka, eo ianao tavela. Tampoka mety miaraka mandeha ianao, ny anankiray tonga dia miakatra, eo ianao tavela. Itomany izay rehetra tavela, itomany. Halleluja. Nahoana ma tsy itomany raha ohatra ka izaho zany ohatra tavela, nahoana tsy itomany? Androko rehetrarehetra nandaniko an Jesosy, nahoana tsy itomany? Ho fijaliana azo anao ety. Raha tsy hoe mission ngamba hoe nametrahan Jesosy anao, misy koa ny tavela noho ny mission. Aleo miakatra voalohany. Aleo miakatra voalohany. Belle maison izy inachevé. Tsika rehetrarehetra efa manana tranontsika an-danitra ao. Fa manana tranontsika. Fa itsika avitaneo dia niasa antsika ety. Dia nahita trano izy trano inachevé. Tsara be izy. Dia inona ny teny Jesosy hoe anao izy io trano. Halleluja. Dia izay rehetra nataonao teny ambony tany izy ny tsara rehetra nataonao teny izy dia anisany mampisy izy le zavatra ao anatin'ny tranonao, mampisy décoration ao anatin'ny tranonao zany izay rehetra ataonao, ary volamena daholo izay zavatra ao. Jesosy. Mba samy anana tranontsika ao an-danitra ao. Amen. Dia nahita ihany koa izy sakafo nariana fa pourriture efa maimbo. Dia areo izy ny tompo ohatra ny témoignage-ny izy le narefako farany teo ty, le misy sakafo maimbo iny, tsy tadidiko anarany. Dia ohatr'izay koa zany hitany eto sakafo maimbo dia ao anatina satrany hoe ao anatina jordira zany. Dia fa nahoana izy no misy an'ireo aty nanontany zany Dorcas dia hoy izy hoe nareo izy efa misakafo ao anatiny murmure, manome olona ao anatin'ny tsy fifaliana, na ohatra mampandroso le olona nefa anatin'ny fonao misy alahelo. Zay zavatra zay le sakafo izy tonga aty lasa maimbo.
satria nareo izy tsy mahafoy an'le sakafo. Misy ihany koa manafina an'le sakafo tsy omena an'le tonga le olona zany isy olona tonga dia afenina le sakafo tsy omena an'le olona. Ninona zany zavatra ataonao eo na mahandro zavatra tsotra ianao dia omeo mandray le olona tsara tsy mandray le olona tsara. Amen. Dia ny fonao rehefa manome diovy malalaka amin'ny fo mangarahara, fa tsy asianao négatif, asianao sao de zao rehefa omenao dia omeo. Amen. Fa tsy ho aniza nefa ho anao ihany. Ho anao ihany io zavatra io rehefa avy eo any an-danitra any misy zavatra ngezabe miandry anao. Halleluja. Ianao manome vola zany, ianao manome sakafo zany, ianao manome zany. Halleluja. Omeo amin'ny fonao. Amen. Na dia efa tsisy ary aminao indraindray aho ohatra zany misy efa tsisy aho misy olona tonga tao tsy mana dia aleoko tsy mihinana fa omeko an'le olona. Fa falifaly foana. Amen. Sy zany no ilainy Jesosy. Aza mahity tanana zany mihitsy. Aza fotry tananao fa velaro. Manome zay anananao. Misy kristiana fa tena tsy mahafoy. Kahitra. Continue miariary ary. Halleluja. Na nomen'iny vola iny no sa hoe ahoana zao nanaovanao iny, ahoana zao tsy anjaranao tsony zany, fa ianao manome dia manome. Halleluja. Amen. Indraindray ianao zany tonga ohatra hoe misy taona zao ohatra zay tonga za zany andeha hiasa atoandro andeha hiasa zany dia zay zany tsy nahandro fa paoma ihany no tiako hohaniko. Dia zany tondra paoma dia nisy vahiny tampoka amin'izay za zany satria tonga zany dia nona zay Jesus. Dia izy zay zaraina le paoma teo fa za tsy nahandro fa teo hoantsika. Dia ninana teo zay dia nampifaliana dia faliana zay hoana teo. Amen. Fa tsy hoe fa kely fa ty ihany ary hoaniko ataoko aiza ty zany dia asitriko teno any. Ohatra zay zany ilainy Jesosy hoe le fonao manome. Amen. Le fonao manome. Dia avy eo ihany koa izy ny dîme sy offrande asian'ny tompo azy. Eto zany dia verimbena foana le fahafolokariana sy ny rakitra ny offrande le fanomezana omenao. Dia sokafo izy ny tompo ny mino fa samy misy manandry fetsika ny tokantrano any matota fateny daholo le zavatra rehetra. Ny offrande dia sokafo izy ny boaty, dia ny sokafo any ny caisse dia beaucoup trop izy dans son offrande à cause il donne les petits monnaies. Dia Jesosy niteny azy hoe tsisy valeur amiko izy vola nomenao reo. Amen. Mila mahafoy zany tsika rehefa manome an Jesosy. Tsy ny ambokambona tsika mbola tany Madagasikara matetika hoe le farany kelikely no atao rakitra. Tsy izay tsony ny ilainy Jesosy. Fa ohatra zao ianao miasa, ohatra zao zany miasa dia manome izy ianao sahala no zay hoe asanao ohatra $300 ohatra raisinao. Ohatra na rakitra ataonao. Manome anao $20. Ohatra zay zany arakaraka ny asa ataonao eo. Dia tahaka an'izay koa ny offrande moa teneny voalohany teto satria zay izy misy torotoro izay rehetra ny offrande zany misy toro ao satria misy lodoka satria le vola omeny tsy nakasitran'Andriamanitra. Anatra daholo zany. Hitantsika nge izy efa mpanompon'Andriamanitra nefa mbola nanaran'i Jesosy. Eto tsisy marina zany, tsisy tanteraka zany. Amen. Zay milaza hoe tanteraka za dia efa tena tanteraka. Tsisy ilaza zany fa samy miadina eny eo amin'i Jesosy. Izy nefa efa nanompo an'i Jesosy efa mpanompo an'i Jesosy nefa ny rakitra sy ny dîme mbola nananaran'i Jesosy azy. Halleluja. Zay mahatonga tsika tsy mifampitsara.
amen. Samy miady, mety misy zao antsika mety miady mafy ataoko ahoana nanaovako an'ity Jesosy, ataoko samy miady na za zany miady ny haiko ihany koa. Halleluja. Ka tsy azontsika atao mijery ny any hafa, zay mahatonga antsika hoe jereo aloha ny sombokazo eo amin'ny andronao vao mijery ny any hafa. Jereo aloha ny ianao inona no manky, inona tsy ampy, inona ny mila arenina, inona ny mila amboarina amin'ny fiainako. Za aloha dia za isan'andro jereko ny anahy, tsy manana fotoana hijery ny any hafa aho, tsy manana fotoana an'izany aho. Raha tsy hoe ilay olona tonga eo aminah hoe misy olana zao, misy olana za felana, misy zao eo aho mitondra an'iny hoe ahoana koa ty Jesosy inona no atao, dia amin'iny mamaly an'ilay olona. Fa raha ohatra ka hijery le fiainana à gauche à droite ny olona, tsy manana fotoana amin'izany aho. Amen. Nenary manahirana nanahy, nenary tsy hitako hoe ahoana ny ataoko Jesosy hidirako amin'ny lanitra, mbo hitondra ny hafa ihany koa, hitondra azy io koa ny hafa. Non. Halleluja. Mety misy zao manandrify ianao zao momba mariazy, mety misy manandrify ianao tao zao momba ny tsy haiko hoe inona, na daholo ny voalaza teo. Dia samy manarina ny anazy, samy mitondra ny azy eo amin'ny Jesosy. Mety misy manandrify ny dîme, mety misy manandrify ny offrande. Halleluja. Fa tsy hoe tonga ny teny dia ho any anina zany, ho anao samy mandray. Halleluja. Dia rehefa nasain'ny tompo ihany koa izy nanokatra ny ouvre izy ton dîme, dia ouvre, il n'y en a pas d'argent dans son dîme. Tsy nisy vola tao amin'ny fahafolokarena ny ao amin'ny rakitra ny ao amin'ny fahafolokarena, satria tsika rehetrarehetra samy manana ny boatytsika, samy manana ny rivantsika amin'ny anarantsika ny dîme sy ny offrande. Dia tsy maintsy aloha io Jesosy, satria io izy raha sendra misy olana anareo dia amin'io izy ny amonjeko anareo, zany hoe rakitra tsika an-danitra zany io. Ohatra ho avy zao ny mosary dia manokana tsika any le dîme sy ny vola amentsika an Jesosy. Amen. Arakaraka zany, arakaraka ny situation misy anao, arakaraka io tsy maintsy aloha fa arakaraka ny place misy anao. Ohatra hoe anomeny mahantra ianao fa tokanao. Tsy voatery ho an'ny pastera ihany. Fa tokanao, misy pastera efa hitanao mba efa voky, efa nana rehetrarehetra, jereo ihany koa ny mahantra. Amen. Dia ataonao iny zany apriminao. Misy ihany koa mety ataonao ho any asan'Andriamanitra. Alléluia. Dia iny zany hitan'i Jesosy iny, dia iny zany voasoratra ao, dia iny rakitranao raha sendra misy olona ianao miantsona Jesosy dia mamaly Jesosy. Amen. Ary mahatsapa an'izay mihitsy hoe arakaraka ny azo anomezanao no hitanao hoe misy valiny. Ohatra hoe manome anao tompo mahatsiaro anao. Alléluia. Hitanao hoe mitombo le zavatra ataonao, mitombo tena hoe mahatsiaro anao mihitsy Jesosy. Ka ataovy io tsy maintsy ataontsika. Ho antsika miasa, raha tsy miasa atsika dia raha misy manome vola anao dia iny nomen'olonanao io le témoignage farany iny nomen'olonanao angalao ny ampahafolony aprimo ataonao fahafolokarena. Dia ny tranotrano kely anankiray izy dia nahita livre anankiroa. Le livre anankiroa Jesosy niteny azy hoe io izy ny livre de vie dia livre de mort. Dia hojereko izy raha ato anatin'ny livre de vie ny anaranao. Dia livre ino izy no safidinao dia izy niteny hoe livre de vie. Dia niteny Jesosy hoe ny anaranao izy ato amin'ny livre de vie. Alléluia. Alléluia. Nahafaly anazy zany nahare an'izay satria hitantsika zany hoe marina fa tsy mora le lalana, na dia zany ary izy sarosarotry nandaovany fahafolokarena sy offrande teto Jesosy niteny azy efa tsy maintsy aloha io fa nananatra azy ny tompo eto sady mananatra atsika.
kanefa kosa ny anarany voasoratra eo amin'ny bokin'ny fiainana. Amen. Dia zay zany tsika mahatonga antsika tsy mijeje olona tsika, tsy mitsara olona tsika. Amen. Satria na Jesosy tsy nitsara fa mampalala azy. Mbola tsy eo amin'ny fitsarana izy eto fa mampafantatra azy. Dieu fais l'effort pour que ton nom n'est pas effacé dans les livres des vies. Amen. Tena hoe mahavelombelona zay zany afatran'i Jesosy atsika hoe ataovy ny effort tsy ho voafafa ao anatin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, satria na dia voasoratra ao ny anarako sy ny anaranao dia mety ho voafafa. Alléluia. Mety ho voafafa. Si tu as beaucoup de péchés, zay ny teneniny. Si tu as beaucoup de péchés, c'est ça que ton nom effacé. Zay ny tenin Jesosy. Alléluia. Zany hoe zany raha be ny fahotana ataontsika be loatra ka tsy mahatsapa tena intsony tsika fa dia efa mandeha amin'izao fotsiny dia ny anarantsika amin'izay fotoana izay efa voafafa. Amen. Fa tsika zany raha ohatra ka hoe mandetsika ka nisy bakely diso ianao na atsapa dia nibebaka dia iny mbola ao ny anaranao mifona ianao dia mbola eo le anaranao iny mahatonga anao mbola mahatsapa hoe nisy diso nataoko ao zany, nisy faute nataoko ao zany. Eo le miambina foana nge. Tsy mora le izy, io le lalana teny. Isan'andro ianao miveille foana. Isan'andro ianao miveille foana ianao ny ara-pananao. Dia iny le naranao mbola ao. Amen. Mampaheretsika be le témoignage. Fa raha fa ianao manomboka hoe tsy tsaronao tsony hoe nanota aho teto. Efa manomboka hoe tsy tsaronao tsony hoe za teto tsy nivavaka, efa mandeha tsy namaky baiboly, efa mandeha fotsiny, efa manomboka mifafa ny anaranao. Fais attention. Alléluia. Dia mbola nahita ihany koa izy trano misokatra dia ny reniny sy ny zanany miady koa ngamba hitany eto dia niteny Jesosy hoe ny zanako izy atao anaja ny ray aman-dreny. Itsika zany dia natao anaja ny ray aman-drenitsika foana. Izy rehetra tsy manaja ny ray aman-dreny izy dia maudit. Alléluia. Il faut respecter nos parents. Amen. Ka zay ny fampianarana teny azajaina ny reny sy ny ray satria zao no mila ajaina foana ny ray aman-dreny. Nahoana zany ohatra zao raisiko ohatra pasteur ray aman-drenitsika ajaintsika vao pasteur eo mpitondra atsika tarika atsika ajaintsika vao ray aman-drenitsika tsy ajaintsika. Amen. Fa mila ajaintsika zany io na ny ray aman-dreny ra-panahy na ny ray aman-dreny miteraka atsika satria io no nahitantsika masoandro. Amen. Dia mbola nisy varavarana nisokatra ihany koa hitany dia ny anjely mihira midera n'Andriamanitra dia niteny izy hoe za koa izy andeha hidera eraka amin'ny anjely eo. Dia hoy Jesosy hoe anao tonga anao voyage fa mbola tsy fotoana hideranao miaraka amin'ny anjely. Des jours izy ny voyagenao aty ka tsy maintsy miverina ianao izy satria raha tsy miverina ianao dia tsy ho hita ny voninahitra. Tsy maintsy hita ny voninahitr'Andriamanitra ry havana. Tsy Andriamanitra ho izy raha tsy manatanteraka an'ilay teniny. Halleluja. Zay ataoko anao hoe ataoko atsika hoe io baiboly io tsy mandainga. Ka rehefa miteny izy dia tsy maintsy tanterahany. Tsy Andriamanitra izy raha tsy manatanteraka. Rehefa miteny Jesosy 3 jours 3 jours, rehefa miteny Jesosy 7 jours 7 jours, rehefa miteny Jesosy 40 jours 40 jours. Amen. Raha vao mihoatra na tsy latsaka dia tsy Andriamanitra izy. Mila fantatsika foana zany fa nisy eo amin'ny voninahitra dia tsy maintsy juste miteny izay teneniny izy. Izay nanambarany fijoroam-bela talohan'izay koa ngamba ninontsika hoe tsy maintsy miverina ianao satria tsy maintsy miseho ny maha Andriamanitra azy. Alléluia. Dia natorina azy ihany koa ny flamme de l'enfer dia hitantsika ny olona mikikikany fantatsika souffrance zay nasiony toko azy dia niteny Jesosy hoe ambarao ny olona ho izy fa ny elo dia misy. Impiry moa Jesosy maniraka, impiry moa Jesosy miteny, impiry moa Jesosy mampalala ny olona hoe misy ny elo. Fa ny olona rehefa tsy haino tsy haino.
Rehefa ny olona tsy haino anao zay tiana atao dia manao, kanefa tsaroa fa ianao ihany mandray vanasanao. Vao miala amin'ity tany ity tsisy tsony azo atao. Amen. Afandray hoe ianao nantsoin'i Jesosy izay indray hafa hoe mission en voyage tahaka nataony Tabita Dorcas teto. Indray hafa. Fokatra fahafatesana tsy miverina tsony, vita hatrao, tsisy azonao atao tsony. Karaha any amin'ny elo tsisy azo atao mandrakizay mba eritrereto fotsiny ry havana hoe mandrakizay any amin'ny elo. Miadia raha mbola velonaina. Halleluja. Iadio ny idiranao fanjakany lanitra. Zaho aloha dia miady. Miady any izy tenena. Non. Tsy miblaga miara-panahiko. Halleluja. Satria fantatro raha miala amin'ity tany ity lalana roa ihany. Na ho any amin'ny fahaverezana, na ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Halleluja. Ka safidio ny fiainana fany dia fijaliana mandrakizay. Dia mbola nisy varavarana ihany koa ny hitany sokatra. Dia ny olona rehetra atao ny kikika hoe Tabita Osana, Tabita Osana. Les 24 veillards, les 24 veillards hitany tao. De Noa, Abraham, Isaka, Sara, apôtre Paul ireo ny voatonony teo. Dia izy ny teny hoe ny rehetrarehetra tao amin-danitra izy nalala ny anarako. Zay ny azavako tery amboloany magago tonga dia fantatro an-danitra ny anarana satria tsisy zavatra miafina ao anatin'Andriamanitra. Les 24 veillards hitany na Rahaba azy, Tabita Osana. Alléluia. Nisy taona koa mampatsiahy ahy, tsy haiko na tiany fanahy masina tenenina zany. Satria manko misy indraindray ny fanahy masina lava be fampianarana androany zany. Ohatr'izany ihany koa no nisy taona ny enoko fitsabombelany Sœur Fabiola. Nentin'i Jesosy tany amin'ny elo izy ary Iva ihany koa, pastera Iva nentin'i Jesosy tany amin'ny elo koa izy dia nahita ny bebeny tao nahita ny olona nitsangajanga malagasy satria tsika malagasy dia ny malagasy aseho amin'i Jesosy. Ary nasiona Sœur Fabiola ihany koa le mpihira malagasy hitany tany amin'ny elo. Nisy ihany koa mpilalao sarimihetsika hitany amin'ny elo. Mpanao tsy mpilalao sarimihetsika fa ina izy ty, le mpitsara amin'le mihira manao concours mihira reny. Ary ihany koa be dia be zony gasy hitany maromaro any. Ny pastera moraka ny teny anankiroa ihany any an-danitra. Dia maro anefa no manenjika azy. Ny mampalahelo zany atsika malagasy hoe itsika iza zany enotsika eto zao afrikana eto fa tsy mifanova. Ny olona rehetra entin'i Jesosy dia zavatra rehetra any an-danitra pahitana, ampalalany, ny any amin'ny elo ampalalany. Amen. Satria zany izy mpihira dia tsy ho any amin'ny elo. Satria zany olona nambonahitra tety ambony tany dia tsy ho any amin'ny elo izy tsika. Raha izy nanao sitrapon'Andriamanitra tsy tany amin'ny elo. Raha izy nandeha araka sitrapon'Andriamanitra tsy hany izy azy. Halleluja. Fa anatra ho atsika malagasy hiverina amin'i Jesosy ampalalan'ny olona rehetra hibebaka. Izay manko le nofo zay hoe tsy azo kasikasina. Tsy hoe mamohany efa maty fa zavatra tsy maintsy apita satria Jesosy mampalala an'le olona mpanompony hoe mila apitanao ny afatra.
dia mitovy amin'ilay tenin' Jesosy hoe nareo izy mpaminany alefako vonoinareo, izay mpaminany alefako vonoinareo, izy anie tsika ankehitriny mbola izy ihany, ny tao ihany ny verina. Amen. Tsisy afabela tsika. Indrindrandrindra hoe ao ny mikommentaire ataotsika io, misy anjely manoratra nga ho afabela zay rehetra nisoratanao teo. Moramorantsika ny jugement de Dieu. Jugement de Dieu zany tsy mora. Alléluia. Tsisy azaka an'izany fitsaran'Andriamanitra zany amin'ny tsara izy. Tsy zakatsika. Alléluia. Mila mibebaka atsika. Fibebana no ilain'i Jesosy. Nentin'i Jesosy tany an-danitra koa izy niona tamin'ny 24 veillard. Ao ny miteny, aiza koa isy an'izany, aiza koa ianao hiteny amin'Andriamanitra, aiza koa Andriamanitra hiteny amin'ny olona. Jesosy miteny amin'ny olona zay tiany, zay safidiny, zay tiany, zay irahany. Amen. Nentin'i Jesosy zany niseho tamin'i Davida, niseho tamin'ireo 24 veillard nasehon'Andriamanitra azy, Abraham, Isaka, nantsoiny tompo mihitsy, nantsoiny Jesosy hivory niaraka teo izy. Za mino an'izany mihitsy. Alléluia. Satria misy ny lanitra, misy ny elo. Izay le blasphémé de Saint-Esprit. Izay fanoherana zay le olona manao commentaire sasa miteny manohitra ireny le blasphémé Saint-Esprit tsy fantany mihitsy hoe hoay izany fanahy nefa rehefa avy. Amen. Indrindra olona mpanompon'Andriamanitra ao soran'Andriamanitra zany mila mitandrina. Mila mitandra satria na miteny izy ka androandroany miteny hoe zao dia tonga tanteraka tokoa neny. Alléluia. Mangataka amin'ny tompo izy miteny hoe zao tena hoe mangataka amin'ny zao dia Andriamanitra samy maneraka ny anjely mihitsy mamono eo satria mpanompony. Izay hoe lolo mbo fidin'Andriamanitra aza vera izy teny ratsy ianao satria tsy zakanao zavatra azo anao rehefa avy eo. Alléluia. Dia rehefa avy eo nipetraka izy ireo dia Jesosy niteny taminy hoe je suis l'arbre de vie. Izay niteny Jesosy taminy hoe izy arbre de vie. Ary inona hoy Jesosy ny zavatra tianao omeko anao. Dia izy moa niteny hoe don spirituel hoy izy ny ilaiko. Raha tsika mangataka amin'ny Jesosy mangatany zavatra ara-panahy. Mangatany zavatra ara-panahy mba ahafahanao hiditra ny lanitra. Le zavatra ara-panahy zany manampy anao ahatonga anao any an-danitra. Ny vady, ny vola, reny orava reo. Kely zao sisa antsika io dia tapitra ty zao tontolo zao ty potika. Inona zany mbola angatanao io? Tsy dia mangataka ny idiranao amin'ny lanitra. Handovanao fiainana mandrakizay. Dia hoy Jesosy genoux izy. Andohalika izy dia nitsampany épauleny dia nitsoka azy dia niraisiny le fanomezam-pahasoavany azony ny don. Dia izy andeha anao izy hiverina. Dia izy za tsy hiverina. Zay rehetra mandeha moa dia tahaka an'izany daholo tsy dia hiverina intsony. Alléluia. Dia tsy maintsy miverina anao izy ny tompo ka rehefa voanao mission zany ianao tsy maintsy miverina na tianao na tsy tianao.
de izy andeha izy de jerena izy le vatany izy jerena izy maloto no gonflé mivontovonto ny vatany satria efa manomboka mialoa miasimba rehefa nahita ny vatany izy de izy zao tsy verina de ny zavatra nisy anefa tao amin'ny ankonan'izy ireo a nisy nitory tany amin'ny commissariat nisy nitory tany amin'ny policier ato misy olona maty nefa tsy aleviny fianakaviany fa andrasan'izy ireo fa nao mbo hitsangana zany izy miandry faty amin'ny 3e jour de tonga ny commissaire ny policier de hoe fa manao tsy alevinareo lafa maty de niteny zay tsy andevina satria ny tombo efa niteny azy hoe tsy alevina fa mbola hitsanga de izy de commissaire raha tsy mitsangana eo izy andrasana eto jusque 3 jours izy dia nareo rehetrarehetra ho izy hodorana amin'ny essence izy miaraka amin'ilay faty de fa nividy essence izy ireo andorana izy ireo amin'ny essence hodorana zany raha tsy mitsangana eo izy amin'ny 3e jour zay nahatonga an'Andriamanitra Jesosy ny teny hoe tsy Andriamanitra izy zao raha tsy tanteraka amin'ny teny ka tsy maintsy miverina ianao. Amen. Satria tsy iseho ny voninahitran'Andriamanitra ka aseho ny voninahitran'Andriamanitra de tsy maintsy hiverina izy am'le juste lera sy andro itenenan'i Jesosy de nihira izy ny anjely sady nanatitra anazy nidina alléluia le Saint-Esprit est là alléluia irahantsika zany rehefa avy eo hoe le Saint-Esprit est là de ny anjely anatin'ny mihiran'io de izy midina avy eny amin'ny escalier dia rehefa nidina izy de Andriamanitra am'izay niantso ny anarany hoe Tabita retourne de eo no eo izy dia ny fanahy niditra tao anatiny tadiditsika tsika apôtra Petera angamba de niteny hoe niantso any Tabita de iny tandindron'i Jesosy miteny iny Petera zany niasa fotsiny fa Jesosy niteny tao anatiny alléluia de izay ihany koa nataon'Andriamanitra teto iny hoe Tabita alléluia de niverina tao anatiny izy ny fanahany de tonga de ny tanany izy à droite nitsangana de tonga de niteny amin'ny teny tsy fantatra 24 langues parler langue alléluia ka misy miteny hoe tsy izy miteny tsy fantatra misy miteny amin'ny teny tsy fantatra be de be miteny amin'ny teny tsy fantatra alléluia fiteny lanitra misy ny fiteny lanitra misy ny fiteny hoe avy amin'ny firenena hoe miteny amin'ny teny arabo ohatra nefa tsy izy arabo izy nefa tsy arabo izy miteny amin'ny teny anglais nefa izy tsy amerikana ohatra iny le nataon'ny mpianatra tamin'izy le nahazo le afon'ny fanahy masina fa misy ihany koa le don di parler langue du ciel alléluia dia rehefa le soldat le commissaire izy nahita anazy nihetsika nitsangana nandositra nileva taitra de rehefa izy ny teny amin'ny teny tsy fantatra sy teny tsy fantatra iny izy de le gonflé niala le pourri tonga de niala daholo le zavatra ny maimbo tamin'ny vatany tonga de sitrany eo zany tonga de le vatany pody amin'le vatany teo aloha tsisy mahavita zany afa-tsy Andriamanitra de le trano izy nozongozina la maison est tremblée zany ny herin'ny fanahy masina zay tokon'izao hoe tsy limité ny olombelona ny herin'ny fanahy masina tamin'ny i Paoly sy Silasy zay tao anatin'ny trano maizina dia niororo koa le trano le herin'Andriamanitra eo tsy zakan'olombelona eo tsy zakatsika eo amen fambahany eo an'Andriamanitra ny voninahitra ny teto le malade guéri eo no eo izy anatin'ireny le tsangana tao anatiny ny teny amin'ny teny tsy fantatra de ny vatany tonga de nipody normal
ny trano ny ozongosina dia tonga dia izay marary rehetra sitrana, zay tsy nahita tonga dia nahita, zay nalemy tonga dia nitsangana. Ery avesa zany le havana eo no eo rehetrarehetra tonga dia na miracle eo no eo. Zay le herin'Andriamanitra. Inona le commissaire am'izay koa no nijoro vavolombelona. Venez voir izy la mort est ressuscité, les morts est ressuscité. Izy commissaire koa hatrambasiny izy ny adininy teo. Seigneur, izy am'izay koa no ny témoigner zany nijoro vavolombelona. Ny olona seka hamono koa nijoro vavolombelona. Izay ihany koa tao amin'ny Paoly sy Silasy, ny olona namatotra azy koa nanolo tena ho an'i Jesosy. Zay le herin'Andriamanitra zay. Ka tsika tsy matahotra fahafatesana zany ry havana, tsy matahotra mandoana ny prison. Alléluia. Tsy matahotra an'izany tsika. Amen. Tous les maladies de kyste sorti, zay rehetra nararary teo tonga teo daholo tonga dia sitrana eo no eo. La puissance de la résurrection. Alléluia. Firy andro za hita 3 jours 4 jours tamin'izay mbola tsy nandeha an'izao témoignage zao. Eny koa fanahy masina teny hoe la mort et la résurrection. Ay ty témoignage ty zany tianao zaraina. La mort et la résurrection. Alléluia. Ny herin'Andriamanitra, ny herin'ny maty nefa nitsangana indray, ny herin'izany namoa azy, ny herin'ny fanahy masina namoan'i Jesosy tao am-pasana, herin'ny fanahy masina namoan'i Tabita eto herin'Andriamanitra. Alléluia. Les gens remplis dans la maison remplis et tout tombé. Rehetrarehetra zany zay tonga tao dia feno le trano gaga daholo zany nahita ny olona feno le trano dia nitsangana le olona ny lavo aloha dia avy eo tsangana dia zay tsangana avy eo sitrana zay tao anatin'ny aretina tonga dia sitrana eo eo. Ny journaliste tonga ao journaliste moa rehefa tonga dia ny manao fantatsika ihany hoe inona zavatra nitranga eto izy dia publier any amin'ny gazety any amin'ny télévision. Sy eo ny voninahitr'Andriamanitra. Alléluia. Zay zany no fitsanganan'ny maty izay nataon'Andriamanitra taon'i Jesosy tamin'ny Tabita. Dia rehefa avy eo zany amin'ny farany izy tonga amin'izay zany nanomboka hanao ny asan'Andriamanitra. Nandeha tany amin'ny fiangonana anankiray dia rehefa nivavaka izy tonga ny herin'ny fanahy masina. Tonga ny herin'ny fanahy masina dia izy le mivavaka eo dia lavo le pastera. Izy zany mivavaka Jesus dia le pastera ny anjera. Le pastera tonga dia ny anjera tsy nahazaka le herin'ny fanahy masina. Menatra amin'izay zany le pastera noho ny mason'ireo mpivavaka sy ny sisa zany hoe ty vehivavy no handatsaka azy, ny vehivavy mivavaka zany no hoe nahoana izy no lavo ny anjera. Dia rehefa nisokatra izy ny masony gaga nahita an'ilay pastera ny anjera satria na izy tsy nahalala fa le herin'ny fanahy masina dia nanana fahatezerana taminy zany le pastera sy rankiny. Le fialonana ary be dia be ny pastera mpanompon'Andriamanitra ao anatin'izany. Mitandrema antsika raha ao anatin'izany. Raha misy olona anankiray na zaza ara-panahy na ohatra io zaza io tanora io ohatra atao aminao no tezahanao na izy ohatra mivavaka aminao ka lasa ampiasain'Andriamanitra dia tonga ny fialonanao mitandrema satria be dia be ny latsaka amin'izany ny fialonana. Ny sasany ary mandroaka mihitsy roany tsy vavaka ao amin'ny fiangonana intsony, ny sasany manilikilika. Fa nahoana angaha ianao ihany no ampiasan'Andriamanitra. Za tena faly mahita olo hoe ampiasan'Andriamanitra dia tiako mihitsy meno an'ireny. Ohatra zao sœur Fabiola dia tena faly meno anazy
ary tiako mihitsy le mizara ny zavatra henoko satria tiako koa andray ny hafa fa tsy ho anahy samirery. Nahoana no tia tena? Misy ny asasany afempenina tsy zaraina satria tsy tiany ho fantatra ny hafa. Reny le fiatsaram-bela tsisy fialonana. Amen. Tsy anao ihany no ampiasan'ny tompo na za ihany. Misy hafa koa no ampiasain'ny tompo mihoatra ary. Alléluia. Dia noho izay zany nialina le paster eto. Ary presque zay nge. Ary ny olona rehefa ampiasain'Andriamanitra tsy afaka na hipetraka zay nahazo an' Jesosy. Tsy afaka izy na nitory teo amin'ny fahazo sy ny mpanora-dalàna. Manomboka sakasakanana satria mba tsy hiseho le hery. Fa tsy voasakanao io na takonanao. Amen. Alléluia. Sakananao tsy menao hitory, tsy menao hiteny. Zay ihany koa nahazo angamba iza koa ny mama Beatrice. Tamin'izay nijoro vombela tamin'izy voalohany niaraka amin'ny pastera koa. Mbola pastera koa eo. Fa nahoana antsika pastera ny ao anatin'izany? Mangataka koa ianao amin'i Jesosy dia omeny Jesosy ositra koa. Dia nialina anazy koa le pastera. Dia farany nesorony tao mihitsy satria fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy io tsisy afaka hakan'io mihitsy. Alléluia. Na hoenjenao no ataonao inona io. Alléluia. Dia izy tamin'izay nisy vehivavy vitsivitsy nomeny Jesosy azy fa izy tena nesorony le pastera tao mihitsy satria tsy nanaraka le zavatra nataon'ny pastera izy. Le pastera tia hangalatra le ositra hoana ao aminy. Le pastera sandy koatr'izay ngamba izy iny fijovombela nataony. Dia ny fanahy tao anatiny nahalala le fanahy masina tao anatiny. Ny fanahy masina tao anatiny nahafantatra. Dia noho izay nahatezitra an'ilay pastera. Ka tsy voasakana. Esorina amin'ny toerana anankiray izy fa ampiasan'i Jesosy amin'ny toerana anankiray. Alléluia. Amen. Dia tezitra le pastera dia ina ny ataony hoe meo coca izy hosotroiny. Ay le coca misy poizina. Amen. Dia rehefa nisotro an'ilay coca moa izy dia ny valo mainty zay moa rehefa poizina izy ny valo mainty eo ny vatany manontolo. Le poizina zany tonga dia niditra ny vatany rehetrarehetra. Tonga dia nahazo ny vatany rehetrarehetra. Tonga dia niditra hôpitaly eo tonga dia koma. Dia faly zany ianao satria mon'olona faly androany fa raha pitso ahoana ny hafarana. Alléluia. Dia efa nijeren'le dokotera dia dokotera tsisy hevitra tsony io izy fa apetrahanareo amin'ny toerana anankiray dia miandry le fotoana fotsiny fa tsisy azo atao satria le poizina izy efa niparitaka amin'ny vatany manontolo. Dia velao izy amin'ny toerana anankiray dia miandry fotsiny zany le fotoana ialany aina. Dia tonga ny pastera vavaka azy dia izy le dokotera nareo mpivavaka reto izy dia adala mihitsy izy. Olona efa ho fafa maty tsisy azo atao izy mbola hivavahana. Izay mihitsy ny ataon'olona tsika mpivavaka adala. Izay le hoe fahadalana eo anatrehan'olombelona fijeren'olona tsika fa fahendrenao anatrehan'Andriamanitra. Izay ataonao dia ataon'izy ireo adala kanefa kosa eo anatrehan'Andriamanitra fahendrena. Amen. Dia rehefa natao anaty toerana anankiray maizina izy zany dia amin'ny koay anankiray dia tsisy mpijery. Dia nisy lehilahy anankiray niditra tao araka nazavainy teo amin'ny farany nanao akanjo costaud izy sady mazava be zany tonga tao aminy. Marary nga io izy ianao Dorcas dia iny izy marary amin'izy. Izao izy le dokoterany dokotera izy andeha hitsabo anao na sitranao. Alléluia.
izy fa Jesosy. De rehefa avy eo izy nandeha nivoaka 30 minutes avy eo niverina eraka amin'anjely angambo iny anankiroa izy salany sage-femme fa anjely eo. Anjely misy dokotera ihany koa. Misy ihany koa zany dokotera reny le mitondra hoe aretina de izy ireo manasitrana ohatra zany. Alléluia. Dia nanao opération azy nanomboka 4h du matin jusqu'à 5h du matin. Zany hoe adiny ray zany no nanaovana opération azy. Fa opération ihany koa nataon Jesosy azy. Nesorina daholo ny vatana rehetra tao anatiny novaina daholo. Zay tsy vitan'olombelona hain'Andriamanitra atao. Hoy izy anao marary androany hoe tsisy fanafodiny Jesosy. Alléluia. Na andeha aiza anao Jesosy ny fanafodiny. Nosokafanao izy ny vatany sahala reny valizy reny sokatra anankiroa. Nesorina ny rehetrarehetra tsirairay novainy Jesosy hatramin'ny maso. Nazavainy teo nongotana de nodiovina ny anatin'ny vava nongotana. Nisoloina vava vaovao, nify vaovao, ny lela, ny orona, ny rehetrarehetra satria tena lo ny vatany manontolo. Alléluia. Hoy izy n'olona efa vitany aminy ary tsaroa foana fa ao anatin'ny fandresena zay azonao de voly tsy fary fa misy combat foana ao reniny. Le fandresena ny azony ny amin'ny nitsanganany tamin'ny maty izay nanao guérison be de be le olona sitrana de iny tsy nafaly Satana ka nampiasa an'le pastera. Izay foana zany tsarovantsika rehefa misy miracle be de be ataontsika de eo le devoly mitady moyen. Amen. Zavatra efa nilalovako daholo ka tsapako le hoe tsy maintsy nandalo an'izay koa zany izy. Alléluia. Tsy maintsy misy étape lalovana. Io le fizahanto rehetra daholo reo. Alléluia. Amen. Fa ny tompo rehefa ianao zany mahay manetry tena ao anatin'ireny de tonga ny tompo manokatra lalana hafa ndray koa anao. De hitatsika fa vita somatsara ny opération. Amienina izy maraina ny hira ny deran'i Jesosy. Alléluia. Hiran'i Jesosy lidera izy sambo reo gaga le ferme hoe miantsoantso hoe aveo izy fa mihira le olona hoy izy efa ho faty miandro fatesana. Izy dokotera tsy possible zany izy. De niditra de nivelomina ny jiro de niteny hoe bonjour docteur. Avenda. Juste le docteur hoe tsy possible hoy izy. De hoy izy hoe dokotera ny ambony dokotera hoy izy no nanao opération. Alléluia, teka ho an'i Jesosy tika. Alléluia, alléluia. Les dieux du possible, tout est possible avec Dieu. Amen. De ina nataon'ilay dokotera zany naka le analyse, naka le raha. De nentiny indray le raha nalefa ny hatrany any Afrika du Sud satria tsy nanaiky mihitsy izy. Nampitahiny le raha teo aloha de tena feno poizina. Nampitahina le raha manaraka tsisy na pointe na poizina tao anatiny. Zany nerin'i Jesosy tsika ry havana. Mahery. Ary zany no mampibebaka an'ireo féticheur mpanao fanafody mbiasa pisikidy reo. Izany no mampibebaka an'ireo. Alléluia. Ilaitsika zany. Ilaitsika zany tsy hoe mirearea eto. Azotsingaka tana amin'i Jesosy zany. Zay ataoko hoe mila tsika tia vavaka. Prix à payer azoanan'izany. Prix à payer. Il faut payer les prix. Genoux les soirs jusqu'au matin. Genoux matin jusqu'au le soir. Alléluia. Anangana ahiditra ministère anao ianao. Ho tonga amin'ny antso etsony tompo anao. Mila prix à payer. Amen. Tsy maimaika miazakazaka fotsiny ianao zao anao zao. Non. Prix à payer aloha premièrement.
Alléluia. Amin'izay fotoana zay moramora ny missionao rehetrarehetra ministera ataonao. Alléluia. Inona ny aiky le dokotera, ny aiky hoe lehibe ny Andriamanitra nareo. Nanolo tena ho an'i Jesosy izy nefa izy Rose Croix zany mampiasa fanafody mbola ao anatin'ny mpiasan'ny Satana zany. Ao anatin'ny franc-maçonnerie Illuminati zany. Reo dokotera reo maro ao anatin'izany. Ao anatin'izany dia mila mibebaka satria tsisy lehibe afa-tsy Andriamanitra. Na io dokotera io iazakazahanao io mbola misy ny dokotera ambony dokotera. Na io dokotera io mbola mila an'ilay dokotera ambony dokotera. Alléluia. Satria na ny fahaizany limitena, na io fahaizany dokotera io mbola fahaizana avy amin'Andriamanitra. Na dia hoe na Satana no manome fahaizana fa Andriamanitra mbola afaka manajamba ny mason'izy ireo ka tsy ahita, tsy ahafantatra ary tsy nahalala izy ireo na nasitrana any Dorcas teto. Ny poizina rehetra tao anatiny mbola tsy nanana fahaizana izy ireo anasitrana azy fa ny andro fahafatesana. Fa Andriamanitra kosa lehibe mihoatra ny dokotera. Manana fanantenana ianao, aretinanao io tsisy dikany ao anatrehan'Andriamanitra. Amen. Ahoana il a jeté tout, na ariany ny fanafodiny rehetra, na ariany ny sikidiny rehetra, na nolo tena ho an'i Jesosy izy. Izy amin'izao izy lasa evangelista. Alléluia. Lehibe Andriamanitra tsika, lehibe Jesosy tsika ry havana. Alléluia. Payer le prix. Zany teny koa tsika mitadiava an'i Jesosy. Raha tsika rehetrarehetra io samy mitady Jesosy mahita ny voninahitra. Alléluia. Docteur féticheur, docteur Rose Croix, docteur occultisme, misy ny docteur occultisme, misy ny docteur franc-maçonnerie ambarako antsika, misy ny docteur féticheur. Satria milalao rara zareo tena hoe asan'ny Satana mihitsy. Any Satana mihitsy. Alléluia. Kanefa kosa efa tonga le mpanjakany ny voninahitra tsisy masaka. Amen. Ka tonga izy evangelista. Amin'izao lasa evangelista mitory an'i Jesosy. Alléluia. Oh Jesosy lehibe. Inona ny teny Jesosy tamin'ny Tabita? Pastera zao izy nanao an'io ary protocole zao. Reo izy nanao an'io ravatra io ka ho faty izy ireo. Ho tonga ao aminao izy ireo hifona fa ho faty izy ireo vonoiko i Jesosy. Mitandrema amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay soran'Andriamanitra. Amen. Androany ianao manao teny izay tianao tenena amin'ilay mpanompon'Andriamanitra fa un jour vidianao lafo zany. Nivoaka hopitaly izy dia tonga tokoa ilay paster satria Andriamanitra rehefa miteny dia tanteraka zany. Nivoaka hopitaly izy dia tonga tao nifona satria tsy hanampo azy mbola velona. Nifona ilay paster sy protocole. Fa ianao maha-olana anao tsy maintsy amela heloka anao. Na dia mafy zany fizahantsoetra any Tabita koa zany. Satria arakaraka ny grady, arakaraka ny osotra misy ianao, ny fizahantsoetra lalaovanao koa be dia be ary mafy. Amen. Zany olona namono anao andeha hifona aminao zany io tsy mora. Olona namono anao. Fa tsika tsy natao maly ratsy ny ratsy. Zay ataoko hoe fizahantsoetra lalaovantsika arakaraka ny étape ny dimension misy anao. Amen. Ka rehefa mandalo an'izay dia zakao. Mila mahazaka. Alléluia. Dia rehefa afaka herinandro zany tratra ny accident izy roa dia niara-maty. Amen. Zay zany fijerombelana ratsika teto. Wow, sorana Jesosy fa tena mahafinaritra. Mahafinaritra be le Nazary mino an'ilay izy mahazo hery ho azo anao. Alléluia. Amen. La mort et la résurrection.
C'est Jésus la résurrection. Hivavaka atsika, hivavaka ataontsika voalohany dia hangataka ny fanahy masina atsika. Ho fenoiny Jesosy ny herin'ny fanahy masina satria izy foana no mitarika atsika mivavaka rehetra. Amen. Ata ho fenoiny fanahy masina ianao. Alefatsika le hira teo le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là. Oh Jésus. Alefatsika zany hira zany sady mivavaka atsika de tena mangata amin'ny tompo ianao hoe Jesosy. Oh, Jesosy tena te ahitanao, Jesosy tena te hitady anao mafy bebe kokoa iza Jesosy. Alléluia. Te ahita ny voninahitra ao iza Jesosy. Amen. Miteneny anao amin'ny Jesosy. Angatao ny fanahy masina. Angatao. Alléluia. Alléluia. Dieu nous a visités, voici des temps nouveaux, chantons gloire à l'agneau. Nous recevons de Christ ce qu'il avait promis, le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, la nuit a disparu, Dieu donne un plein salut, et sur le monde entier, le grand jour s'élève, le Saint-Esprit. La lumière a jailli, chassons des cœurs de crédulité, car Christ, le roi des rois, répand l'esprit de foi, l'esprit est là, l'esprit est là, la nuit a disparu. Et sur le monde entier, le grand jour s'est levé, le Saint-Esprit est là. Masina midina manatrehana ianao fanahy masina. Midina fanahy masina, midina mino anaheto ianao. Fanahy masina ianao tokoa le fanahy nanangana an'i Jesosy tamaty. Ianao koa Jesosy manangana izay maty ao amin'ny fiainanay, izay tsy ampy rehetra ao anatinay. Atsangano indray izay fanahy masina, atsangano indray izay fanahy masina. Fanahy masina aoka ny herinao nitinito, aoka ny voninahitra seho eto. Fanahy masina avy mameno anahy. Fanahy masina mianao sy akarikota bashika. Makari bashika bashika. Oria baskira baba. Fanahy masina, j'ai besoin de toi. Milanao fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Angatao fanahy masina, angatao hitina aminao. Oria baskara baba bashika baba. Saint-Esprit de Dieu vient. Fanahy masina avy.
Fanai masno milanose. Fanai masno serita matmatem fenanai. Atangando fanai masno. Me where is a fanai masno tadeno. Me where is a fanai masno. Me where is a tadeno. Fanai masno film bilumise. Fanai masno milanose. Korea bashikara baba. Makaraba shekara baba. Nikaraba shekara baba. La nuit est disparue. La nuit est disparue. Car tu es la Saint-Esprit. Car tu es la Saint-Esprit. Shakarababa. Araba shakaraba skaraba karaba. Fane masno fenuise. Fenuise fane masno mduane katane fadatine. Fenuise fane masno. Fenuise fane masno. Fenuise fane masno. Fenuise fane masno. Eno meno ne fane masno. Eno meno ne fane masno. Eno meno ne fane masno. Midina meno ne fane masno. Midina fane masno. Irbelumi se fane masno. Irbelumi se fane masno. Ene masno ofimo meno ane. Ene masno fenuise. Fenuise fane masno. Anu kane mrona katrane faratine. Mira ni no se fane masno. Mira famine bermano. Mira famine bermano. Mira famine bermano. Ni yerno ni usjo. Oriyabas karabababu. Orabas kirababababu shara. Ile lales bijetubusa. Yaskerabababa. Alebaslo eluse. Ashekarababa. Alebaslo eluse. Ayer kote bakare. Yakarabas kerabababa. Stikarkos koro alabakari ko bakari ko bakari ko bakari ko bakari ko. Ni karabakos kebugo bakari ko bakari ko kirabuda ko dia bakari ke dia ko ter ko daba. Ye karabos me kare ko bakari ke kero ko bakari ko bakari ko. Umbuni nufna deta fana maslo. Umbuni nufna deta fana maslo. Sesi Saint-Esprit, baba, yarabas, dirababa, nika de batir, kota bakari, kota bakari, kota makata kota bakari, kota bakari, yiri kota bakari, kota bakari, kota bakari, il est là, l'Esprit de Dieu tout-puissant. Viens nous remplir, Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds. L'Esprit de Dieu tout-puissant, l'Esprit de Dieu tout-puissant. Yo shekara yakarababa shekara. Shekira la gloire de Shekira. Rababa shekara wa shekara. Shesi sakarababa. Ni bakal kota shikara. Yar kota. Saint-Esprit de Dieu tout le sang, qui est ta puissance, qui est ta gloire, qui est ton fait de sang ici, qui est ton fait de sang ici, cet esprit. Oh, yama shakara, baka shakara, yakalu bastiro kota bakal kashita. Yakata yakarababa shakari bakata. Saint-Esprit remplis ma bouche, remplis mon âme, remplis mon esprit, remplis-moi, remplis mon âme, mon esprit, mon corps, remplis-moi, Saint-Esprit, que ta puissance est là, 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 que ta puissance descend, que ta puissance descend, Saint-Esprit de Dieu, viens, Saint-Esprit de
viens, viens me remplir, viens me visiter, viens me parler. Saint-Esprit Yahweh, Saint-Esprit Yahweh, la puissance de ton esprit. Oriabasia Kotia Baba, Yakari Kotia, Bakari Kotia, Kari Kotia, Yakuda Bakaya Kotka, Yakaraba Shaka Tira farai massa benone. Tira farai masso benone. Au kanir no benone. Au kanir no benone. Au kanir no benone. Soto farai massa. Soto benone farai massa. Sota de ofare masuka kushikara ubashikara wa kuja bakrakta katkata yaka de kotsi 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 Hallelujah. Hallelujah. Ada baca kata wakati futi Subaru orange cantonate orange rouge je sais pas tu écoutes, tu regardes, il faut que tu pries, il faut que tu pries. Le Saint-Esprit a dit qu'il faut que tu pries. Priez et demande l'Esprit de Dieu. Demande l'Esprit de Dieu car il est là. Il est là au milieu de nous. Alléluia. Fanai masno mamenwana. Fanai masno mamenwana. Fenui intena não fenui angatau fenui não mangatau fenui não. Fanai masno fenui. Koshikara baba shakara. Yaskaraba shekarababa. Fanai masno mitina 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 mamenuane fanai masno barembrone gachare fanai dinai penduise fanai masno fenui Quiero que bagade coisa bagade
Yare bo shekara ba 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 ba. Yare re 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 re. Oria baskara ba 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 ba. Oria ba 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 ba. Yera bo shekara ra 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 ra. Yeah. L'Esprit de Dieu manifeste ton Saint-Esprit, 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 manifeste ton milieu, manifeste ton Saint-Esprit. Il y a ta présence est là, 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 il y a ta présence est là. Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu. Il est Dieu de miracles. Il est Dieu de miracles. Tout ce qui cherche les miracles, tout ce qui cherche les miracles, cherche le Seigneur. Cherche le Seigneur. C'est lui les miracles. C'est lui les miracles. Je te bakari kose bakari kose kari kota bakari kota bakari. Yes, kujabos, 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 yakados. Irriam kate kota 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 kota. Saint-Esprit, remplis-nous, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous de ta présence, remplis-nous de ta présence, remplis-nous de ta présence, Saint-Esprit, ta présence, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta présence. Parebaso, tira baberuara, tira baberuara, tira baberuara, tira baberuara, parebaso, eruse parebaso, eruse parebaso, eruse parebaso, eruse parebaso, eruse parebaso, eruse parebaso. Hierro faremos litre, hierro faremos litre. Hallelujah, such a faremos. Such a faremos. Yarabo shikara baba. Fare maslo mitina mironai. Fare maslo mitina mironai. Sarita tiampiere tu fenui. Sarita kivet fenui fare maslo. Sari yeta bataru kivi. Keta ka paires fare maslo. Atagar fare maslo itagara. Atagar fare maslo itadero. Atagar fare maslo itadero. Ayeri favaka. Ayeri favaka. Ayeri fatiana. Uve fav mayeri. Ulela mayeri. Fare maslo vitira. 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 Vitira fare maslo beronai. Arem tukatran viserai. Oria baba. Oria baba. Ekara base. Oria base. Oria baba baba. Yakara base kalia baba. Oria bose kalia baba. Oria baba shikaria ra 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 ra. Oria ba shikaria baba. Oria ba shikara baba.
Yarabo Shekara Baba Baba. Yarabo Shekara Baba Baba. Que ta présence est la Saint-Esprit. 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 Ta présence nous visite. Ta présence nous visite. Fanatiano Mangene Fanamasto. Fanatiano Mangene. Katstakani. Andi Anana Dira na Yetu ni Fanai. Fayerna Snaide. Andrai Dinga na décision is Fanai Massono. Fanai Massono. Sereta Kiva Zortonzo. Matiar Kiva Chakao. Matiar Rera Kachakao. Fanai Massono. Midina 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 Fanai Massono. Aja. Ora Baba Baba Baba. Ora Oscara Baba Baba. Ora Baba Baba Baba. Ira ra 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 ra. Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Jésus, Saint-Esprit, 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 remplis-nous, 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 remplis. Ya garabos de garababa, vai te vivave na craya, mi sangana, mi favaga, que Dieu Tout-Puissant, il te remplit encore, il te remplit encore, il te wine encore, il va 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 te wine encore, par la puissance de Saint-Esprit, par la puissance de Saint-Esprit, que tu vas les chercher comme jamais auparavant. Il y a une femme ici. Il y a les femmes ici. C'est les femmes des guerriers. C'est les femmes des combattants. Arabababababa. Fana Masono. Atsanganis. Ampairesus. Fana Masono Azurui. Azuruis. Yotabatatatatata. Yakarabababa. Oh, oui, continue à prier, continue à prier, continue à demander l'Esprit de Dieu, continue à demander l'Esprit de Dieu. Oh, Rabaskera Baba, et Rabosekara Baba. Alléluia. Saint-Esprit. Alléluia, Saint-Esprit, merci. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Qui est là-bas? Oh, Alléluia. Il faut natika mzoftonzo. Il faut nom de sauce. C'est le temps d'un différent tam tin rita. C'est le yeta nana différent ibe bao. C'est de bien notika de sauce. Mia notikis. Mia notikis. Fundisha mutatika. Fundisha nafapatika. Allez, merci Jésus. Il faut les dans la chaîne, Jésus.
Fundisa Jesus ajepanuta tsenetra. Funda Jesus apalufa. Jesus mfundisa Jesus fambola ao anatiny friariana, ao anatiny fanandran-tantena, ao anatiny filana maro isan-karazany. Ifonako eto anatrianao Jesosy ao ny fitsangatsangana, ny fisotroana toka Jesosy ao. Jesosy ao ifonako Jesosy ao. Jesus mamdrafo Jesus, mamdrafo Jesus, mamdrafo Jesus. Mamdrafo Jesus aminay mpanota Jesus. Mifony izay Jesosy amin'ny fitsangatsangana vitanay. Fony izay Jesosy ao amiaradraratra vitanay. Vola Jesosy ao. Mamdrafo aminay Jesosy. Mamdrafo aminay Jesosy. Fony izay Jesosy. Fony izay Dady. Fony izay Jesosy. Fony aminao izay Jesosy. Esoro izay rehetra hevitra mampisaraka anay. Esoro ny hevitra rehetra mampisaraka anay. Esoro Jesosy alavilonay. Fona izay Jesosy. Fona izay mifontana rehetra vitanay. Fona Jesosy amin'ny tsy fahazotoanay mivavaka. Fona Jesosy ny akamonay mivavaka. Fona Jesosy ny tsy fahavitanay mandinika ny teninao. Fona Jesosy malalo fanamafisany fonay ny avinavina. Fona Jesosy satria izay ilay mbola be kritika, ilay mbola mijuge olona. Jesosy mifony eto anatrianao. Mamdrafo aminay Jesosy. Mamelany eloka Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona eto anatrianao Jesosy. Fona Tompo. Mamelany eloka mamdrafo. Riaba sheka zobakati riaba katokata bakati kosa karakata bakati kosa karakata bakati kosa. Fona Jesosy tsy fataterana. Fona Jesosy mamdrafo tata malala. Mamdrafo Jesosy. Il est là les anges. Il est là les anges. Il est là les anges. Il faut que vous priez bien pour demander la repentance. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy mandemira ny tenanay izay Jesosy. Mbola nery ny tenanay nandehanany tata malalaka amin'ny fony izay. Ny fialonana ny manjaka ny afinavina fiatsaram-belatsy. Ny vokatry ny nofo rehetra. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Amelany eloka Jesosy. Mamdrafo aminay Jesosy. Jesosy. Jesosy mamdrafo. Mamdrafo aminay Jesosy. Ao koa izay tsy tonga andalo fotsiny ihany tonga eto. Fa tena anao ny sitrabonao, anao ny asanao angetangetanao. Ary koa sheka. Aduh sheka, aduh sheka, aduh sheka, aduh urama.
Oriamo shakaramo. Oramo shara. Jesus. Jesus. Sota Jesus. Sota Jesus. Pamira yelka pamindra fuyano. Pamira yelka pamindra fuyano. Mifona Jesus. Mifona Jesus. Ny amin'ny avinavim-ponay, ny amin'ny fanadretana tena, ny amin'ny firariana. Fona Jesosy, fona eto anatrehana Jesosy. Raha mbola manamafy ny fona izay, mbola manamafy ny fona izay, mbola manamafy ny fona izay, mbola tsy mety mihaino ny teninao izay, mifona Jesosy. Satria ianao dia miteny foana aminay, manambara foana aminay sitraponao. Jesosy malala, isakara. Oh, yabaskera. Oh, karibashia karibashia. Yakata baba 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 baba. Yakara baba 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 baba. Yarra baba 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 baba. Il faut repentir. Le Saint-Esprit a dit il faut repentir. Il faut repentir bien. Prends une par une tout ce que tu as souviens, tous les témoignages là. Funa Jesús, fune tona triano. Amdra fune Jesús. Razay Jesús mbola nandeha tany amin'ny mpanao fanafody. Razay Jesús mbola nikritika olona ny sisy olona. Funa ny tenako Jesús. Jesus. Siakor keramba syekar mana. Ya bakar syekar mana. Ya karamba. Turia bos syekar mama syekar mama. Oh ya baskera mama mama. Amja pun. Hallelujah, amen, kau Yesus. Amja formen Yesus. Parle d'attimento que c'est Jésus. Nous vont ouvrir c'est Jésus. Nous font la Jésus. Nous les vont voir. Les vont voir Jésus. Oh, Rabba, Baba, Baba, Baba. Oh, Rabba, Baba, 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 Baba. Ya Rabba, Baba, Baba, Baba. Mahitaran masna tudratran miakat. Oh, repentez-vous, repentez-vous. Seigneur, c'est pitié de nous. Pitié de nous. Pitié, Seigneur. I'm down Jesus. Me phone is at Jesus. Me phone is at Jesus. Mam down from at Jesus. Mam down from at Jesus. Panot is at Jesus. Panot is at me at Jesus. I love you and right. I love you and right. I love you and right. I love you and
toetra ratsy rehetra Jesosy, mba hahafanay mahita anao, mba hahafanay mahita ny voninahitranao Jesosy. Alleluia. Alleluia. Vataka ny rano Jesosy tsika, rano Jesosy anadio anasantsika, rano Jesosy anadio anasantsika. Jesosy marary diovy amin'ny rano zay, ny rano Jesosy anadio anay, ny rano Jesosy anadio anay, ny rano Jesosy anadio anay, ny rano Jesosy anasa anay, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry Jesklema, rano Jesosy anadio anay, rano Jesosy anadio anay, rano Jesosy anasa anay, rano Jesosy manala ny helokanay rehetra. Jesosy esory ny heloka rehetra mangeja anay, ny toetra ratsy mangeja anay, ny rano Jesosy, lay rano zanak'ondry Jesklema, rano Jesosy, rano Jesosy korina, mikorina ty anatiko, korina ty anatiko ny rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manodidina ahy, manasa ahy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina am'izao trano zao, korina am'izao trano zao, rano Jesosy, korina ty amin'ny tenako, korina ty amin'ny tenako, korina amin'ny lelako, korina amin'ny masoko, korina amin'ny sofoko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, midira ty anatiko ny rano Jesosy, manala ny tizy rehetra, manala ny loto rehetra, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, lay rano Jesosy tao Kalvari, lay rano Jesosy tao Kalvari, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, midina eto anatiko, ato anatiko, ato anatin'ny foko, ato anatin'ny fisainako, rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, korina ty anatiko, korina ty anatiko rano Jesosy, korina ty anatiko rano Jesosy, rano Jesosy korina, rano Jesosy manasa ny lelako, manasa ny sofoko, manasa ny sofoko, diova amin'ny rano Jesosy, iala ny loto rehetra, iala ny loto rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, korina am'izao fotoana zao, korina am'izao fotoana zao, manala ny tizy rehetra, manala ny aretina rehetra, rano Jesosy, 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 mikorina ny rano Jesosy, korina amin'ny rano Jesosy, angatao ny rano Jesosy, angatao anadio anao, anasa anao, anala ny aretina, anala ny aretina, rano Jesosy, rano Jesosy, korina ty anatiko, manadio ny anatiko, manadio ny foko, manadio ny foko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina ty anatiko ny rano Jesosy, korina ty anatiko ny rano Jesosy, korina ty anatiko ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, lay rano zanak'ondry Jesklema, lay rano zanak'ondry Jesklema, lay rano Jesosy Jesklema. Halleluja. Rano Jesosy, rano Jesosy, korina ty anatiko rano Jesosy, korina ty anatiko ny rano Jesosy, manala ny aretina, manala ny avizanana, manala ny akamona, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina ty anatiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, midina ty anatiko, midina ty anatiko, rano Jesosy, korina ty anatiko, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manala ny tahotra, manala ny ayay, manala ny akamona, rano Jesosy, rano Jesosy, midina ty anatiko, manadio ny foko, manadio ny fisainako, manadio ny fieritrretako, rano Jesosy, rano Jesosy, mikorina am'izao toerana zao, mikorina am'izao toerana zao, korina ty anatin'ny vatako dada malalo, rano Jesosy, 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 midina ty anatiko, midina ty anatiko, manadio ahy, manasa ahy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry Jesklema, rano zanak'ondry Jesklema, manadio manasa,
Mana Dieu manasa. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Saurano Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Manasa rends Jésus. Rends Jésus manasa. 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 Rends Jésus manadieu. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Corina masco. Corina masco. Corina masco. Corina msufco. Rends Jésus amlelako. Rends Jésus amlelako. Rends Jésus amsufco. Ariava skira baba. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus. Rends Jésus manala. Manala ndutreja. Manala ndutreja. Manala ntasreja. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Mikurina rano. Mikurina rano. Mikurina rano. Mikurina rano. Manasan rano. Juvam rano Jésus. Juam rano Jésus. Kurina mlelako. Kurina natin fuko. Ran Jésus. Mana juni fuko. Mana juni fuko. Mana juni tanako. Mana juni tonto. Manasan tonto. Manasan tonto. Ran Jésus. Ran Jésus. Ran Jésus. Ran Jésus. Ran Jésus. Manasan ran Jésus. Manasan ran Jésus. Mana juni ran Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Mikurinam softonzo. Mikurinam softonzo. Manasa manajua. Manasa manajun tova korita rita. Ran Jésus. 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 Mikurina ran Jésus. Kurina ran Jésus. Am tonto kurina. Mikurina ran Jésus. Mikurina ran Jésus. Am tonto. Kurina am tonto ran Jésus. Kurina am tonto ran Jésus. Ran Jésus. Ran Jésus. Ran Jésus. Ran sana kunde. Ran sana kunde. Mana jumanasa. Mana jumanasa. Mana jumanasa. Mana jumanasa. Mana juni sufko. Mana juni sufko. Mana juni sufko. Mana juni lela kusesi. Jésus. Jésus. Il est roi. Il est roi, Jésus. Oh, besoin de ton sang, papa. Oh, besoin de ton sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me lave. Le sang de Jésus me purifie. Purifie-moi par ton sang, papa. Purifie-moi par ton sang, papa. Purifie-moi par ton sang, Seigneur. Purifie-moi par ton sang, Jésus. Purifie-moi par ton sang, papa. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Descends ici. Descends dans mon âme. Descends dans mon esprit. Descends dans mon corps. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Me lave. Me lave. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Et me lave le sang de Jésus. Et me lave le sang de Jésus. Et me lave le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Nettoie ma bouche. Nettoie ma langue. Nettoie mes pensées. Nettoie mes pensées, papa. Mes pensées pures. Mes pensées pures. Mes pensées pures. Lavez-moi, papa. Lave-moi, papa. Lave-moi par ton sang. Lave-moi par ton sang. Lave-moi par ton sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me lave. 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 Dans mon corps, dans mon âme, dans mon esprit. Le sang, le sang, le sang, le sang, le sang, le sang de Jésus. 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 Oh, Yababa Baba. Oh, Rabaskera Baba. Oh, Yababa Baba. Oh, Shekara Baba. Oh, Yabashekara Baba. Oh, Yabashekara Baba. Kajabashekara Baba. Oh, Yabashekara Baba. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. On va boire le sang de Jésus maintenant.
Sutrin Jesus sams of Tonso, Sutrin Jesus sams of Tonso, Sutricundrano Jesus, Sutricundrano Jesus, Sutricundrano Jesus, Nirano Sutrigo, Nirano Sutrigo, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Sutricundran Jesus, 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 Ran Jesus Sutrigo, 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 Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ran Jesus Corina Yeto, Ran Jesus Corina Yeto, Ran Jesus Corina Yeto, Ran Jesus Corina Yeto, Corina Ran Jesus, Corina Ran Jesus, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Ran Jesus Sutrigo, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ana Junior Natko, Ana Junior Natko and Rano Jesus. Hallelujah. Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ran Jesus Sutric, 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 Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ran Jesus purify, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus Sutric, Ran Jesus Sutric, Ran Jesus Sutric. Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Arpush Bakatukuta Bakata Bakata, Sutricundran Jesus, Sutrinran Jesus, and Fatuino Sutrinran Jesus, Fazan Mana Dunifuno Maluto, Zomana Dunifisano Maluto Santi Tatazan, Teni Ran Sanakundi, Iran Sanakundi, Sutricundran Jesus, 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 Jesus, Sutricundran Jesus, Yaroshika Rababa, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Sutricundran Jesus, Ran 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 Jesus, oh Yahusha, Jesus, oh Riaba Baba Shada da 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 da. Tukundran Jesus, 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 Tukundran Jesus. Tukundran Jesus, Tukundran Jesus, Tukundran Jesus, Tukundran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Tukundran. Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Tukundran Jesus, Tukundran Jesus, Tukundran Jesus,
Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Da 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 da. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Anahalan yais narita tonat. Anahalan yais narita tonat. Stukundran Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundrano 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 Jesus. Erranza na contiscalim. Erranza na contiscalim. Erranza na contiscalim. Stukundrano. Arushigarawa. Stukundrano. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Raba baba baba. Ya raba sker raba baba. Stukundran Jesus. Stukundran Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Rano Jesus ana tiunto bukurit. Rano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Erranza na contiscalim. Erranza na contiscalim. Anala krutonatkib. Stukundrano Jesus. Rano Jesus omana dimanas. Argushka Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, coordinate, Ran Jesus, coordinate. Arguita to Ran Jesus, to Ran Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus.
Je te contrains, Lord Jesus. Je te contrains, Lord Jesus. Je te contrains, Lord Jesus. Je te contrains, Lord Jesus. Je te contrains, Lord Jesus. Je te contrains, Lord Jesus. Kalim, Iranzana kuntus kalim, mana dimana sana, sutruna Jesus, onambolisa, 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 je vois le sang de Jésus, je vois le sang de Jésus, je vois le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang. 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 Le sang. Koria baba baba. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang. Je vois le sang. Je vois le sang, je vois le sang, je vois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mon envoie le sang, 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 mon envoie le sang. On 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 envoie le sang. Je vois le sang. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang de Jésus. Je vois le sang. Je vois le sang. Je vois le sang. Le sang est arrivé. Je connais notre Jésus. Je connais. Je connais notre. Je connais notre Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Rano Jésus. Ranzana kund. Ranzana kund. Ranzana kund. Ranzana kund. Ranzana kund. Corina. Corina tanag. Yaushe karaba baba. Anant rice. Se kulkar yabak. Ya karaba baba. Ya karaba baba. Anant rana usasana Jesus. Onam paris. Alabarista. Onam barista. Onam barista.
Shebolisa. Onabolisa. Onabolisa. Shebolisa. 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 Onabolisa. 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 Shebolisa. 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 Onabolisa. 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 Shebolisa. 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 Onabolisa. Onabolisa. Shebolisa qui nettoie mon âme, mon esprit, mon corps. Shebolisa. Shebolisa. Onabolisa. Onabolisa. Shebolisa. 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 On abolit le sang de Jésus. On abolit le sang de Jésus. On abolit le sang de Jésus. Je vois le sang. Je vois le sang. On abolit le sang. Je vois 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 le sang, on envoie le sang, je vois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Jésus, je vois le sang. Je vois le sang, je vois le sang, papa. On envoie le sang, on envoie le sang, Seigneur Jésus. On envoie le sang, papa. On envoie le sang, on envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang de Jésus. Je vois le sang de Jésus. Je vois le sang de Jésus. Je vois le sang de Jésus. Le sang je bois. Le sang de Jésus. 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 Arriba, baba. Ya raba shiga da ba ku ku ta ba ya ka ta ba ka ta ba ka ya ka ba ka ta ba ka ta ba ka ta ba ka ta Jésus, mon âme pour le sang, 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 je vois le sang, mon âme pour le sang. On n'aime pas les sangs, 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 on n'aime pas les sangs.
On envoie le sang, j'envoie le sang. On envoie le sang, j'envoie le sang. On envoie les sangs, on envoie les sangs, on envoie les sangs, on envoie les sangs. Je vois les sangs, je vois les sangs, je vois les sangs. Je vois les sangs, je vois les sangs. Les sangs de l'agneau, les sangs de Jésus. Les sangs qui est merveilleux, les sangs qui me nettoient mon âme. Nettoie mon âme, papa. Nettoie mon âme, papa, par ton sang. C'est ton sang seul qui lave mon âme, papa. Mon âme, papa, lave ton sang, mon esprit, mon corps. Mon âme, papa, je bois. Je bois, papa, ton âme. Seigneur Jésus, je bois ton sang, je bois ton sang. Je bois ton sang, je bois ton sang. Le sang de ta gloire. Je vois ton sang, Seigneur. Ton sang me lave, papa. Ton sang est merveilleux. Ton sang, papa. Je lave ton sang, je lave ton sang. Ton sang me lave. Ton sang me lave. Je lave ton sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Et je vais raconter, pourquoi je vais raconter. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang, je bois le sang. Alors voilà. Alors voilà le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Je vois le sang. On envoie le sang. On envoie le sang. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Papa, je bois ton sang. Garaba shakaraba baba baba. Ya bakari wati bakati bakati. On envoie le sang. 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 Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Mon envoie le sang. Mon envoie le sang. On envoie le sang de l'âne, le sang de Jésus,
Le sang de Jésus. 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 Au nombre de sang. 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 On boit le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang de l'agneau. Je bois le sang de l'agneau. Kirabashikarmam. Arawashikaros. Koryabashikaros. Orawash. On envoie le sang. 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 On envoie le sang de Jésus. On envoie le sang. Kiraboshikarabam. Kiraboshikarabam. Je bois le sang. Sang. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoan'izao androaka ny asan'ny defo sy ny asan'ny maizina rehetra. Roatsika amin'ny rano Jesosy. Efa tsy hananjatsy anankely izy. Efa ny rano Jesosy mandoro azy. Efa ny rano Jesosy manapotika azy. Alléluia. Satria ny rano Jesosy dia manao marina atsika. Jesosy maralo mangataka ny rano zay. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus brûle tous les esprits des sorciers. Le sang de Jésus brûle tous les esprits des sorciers. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus brûle tous les sangs, tous les sangs, le sang des sorciers, l'attaque des sorciers. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, tous leurs sangs, tous leurs attaques, brûlés par le sang de Jésus, brûlés par le sang de Jésus, le sang de Jésus les brûlé, le sang de Jésus les brûlé, tous les esprits des sorciers, les francs-maçonneries, l'occultisme, le sang de Jésus, le sang de Jésus est puissant, le sang de Jésus est vivant, le sang de Jésus détruisa, le sang de Jésus détruisa, détruisa
tous les esprits des sorciers, tous les esprits des sorciers, tous les esprits des dragons, au nom de Jésus, détruisez-les, détruisez-les, détruisez-les par ton sang, papa, détruisez par ton sang, détruisez par ton sang, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, détruisez, détruisez les papas, détruisez les papas, tous les œuvres d'occultisme. Détruisez les papas, détruisez les papas. Détruisez-les, Baba. Détruisez-les par le sang. Détruisez-les par le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Détruisez le sang. Par le sang de l'agneau. Par le sang de l'agneau. Détruisez-les, Baba. Détruisez-les, Baba. Détruisez-les, Baba. Détruisez-les par ton sang. Le sang de Jésus détruit ça. Le sang de Jésus détruit ça. Détruis ça. Tous les esprits des sorciers, tous les esprits de franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, le sang de Jésus, des féticheurs, le sang de Jésus brûlait les médicaments, le sang de Jésus brûlait les médicaments, le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. Le sang de Jésus brûle, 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 Baba. Brûle par ton sang, Baba. Ton sang est brûlé, ton sang est brûlé, ton sang est brûlé, Baba. Ton sang est brûlé. Ton sang est brûlé. Ton sang est brûlé. Ton sang est brûlé. Brûlé. Brûlé, Baba. Tous les esprits des diables, tous les attaques sataniques, tous les esprits de franc-maçonnerie, illuminati, tous les esprits colère, tous les esprits de dragons, serpents, détruisez par ton sang, Papa. Détruisez par ton sang. Et le sang les détruisent. Le sang les détruisent. Le sang les détruisent. Le sang de Jésus. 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 Détruisez, Papa. Détruisez par ton sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus détruit tous les attaques des diables, tous les attaques de tout ce qui vient de l'eau. Le sang de Jésus, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les décapite, papa. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus détruit Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus.
Les sangs de Jésus vous détruisent. Les sangs de Jésus vous détruisent. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, l'homme de nuit. Les sangs de Jésus détruisent les femmes de nuit. Détruisez ton corps. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus détruise. Le sang de détruise tous les esprits qui viennent dans l'air. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus détruise les papas. Tous les esprits viennent dans l'air qui calent nos prières, qui ne peut pas marcher. Effet de l'esprit. Effet de l'esprit qui a en haut détruise les papas. Kira bashia kari baba. Oria baba. Oria baskara baba. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ya. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus brille, papa, tous les esprits des eaux, tous les esprits des femmes de l'homme de nuit, brille par ton feu, papa, brille par ton feu. Yaskarushikaru. Oria baba. Yashakaria baba. Oria baba. Ya baskara baba. Ora baba. Jésus, le sang de Jésus. Brûlez tous les esprits méchants, tous les esprits de la colère, tous les esprits de la colère, des jalousies, d'hypocrisie. Brûlez par ton sang, papa. Brûlez par ton sang, papa. Que ton sang va brûler, que ton sang va brûler. Tous les esprits tous les esprits des maladies, brûlez par ton sang, papa. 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 Seigneur Jésus, turum ni rano Jesus, ni fanai rat rieja, ni arret na rieja, ni arret mantinga na rieja. Turum rano Jesus, ni rano mandragto, ni rano Jesus, mantor mandrava ne santevole reja, antu siran satan, arran Jesus, mantorum fela pant careja tonaro, mantorum fela pant careja tonaro, arran Jesus. Ran Jesus, Antonio Santiago.
Rano Jesus. Yarbush bakati Rano Jesus manto. Ni flesreta le fan satana Jesus. Ni flesreta le fan satana Jesus. Torom rano. Ni rano Jesus manto. Rano Jesus manto. Torom rano Jesus. Rano Jesus manto. Rano Jesus. Rano Jesus manto. Rano Jesus. Rano Jesus manto. Karya posh ke bakati kiri kuta bakar Jesus manto ni fanai rat yetan drag panan mina rana Tora nam ran Jesus. Tora nam ran Jesus. Tora nam ran Jesus. Fanai mamita karita tora nam ran Jesus. Tora nam ran Jesus. Ran Jesus mantura naro. Ran Jesus mantura naro. Ran Jesus mantura naro. Fanai saka di karita tora nam ran Jesus. Tora nam ran Jesus. Fanai ni akamunan faki vina tsaftana manonini nareta tora nam ran Jesus. Ran Jesus mantur. Ran Jesus mantur. Ran Jesus mantur. Shisi. Hallelujah. Siako ya ba ya kare ba kutu rano Jesus manturan fanai manambata rita turam rano Jesus turam rano Jesus ya yo también. Hallelujah. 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 Sota Jesus sembrano. Sota Jesus sembrano. Sottoso tigano. She's Anultena tika mzortonzono trantena tika van Jesus. Anultena tika fana travena kastan Jesus. Jesus malalo tultra non tena confiando en Dios. A tultra non tena temple mas. Jesus malalo. Anultena na Jesus malalo. Rano Jesus, Rano Maíz Jesus, Nada.
Anjankan'olo tena zay Jesosy anao. Anjakanao tanteraka ampiasainao. Anjakao zay Jesosy mba tianao temponao masina. Jesosy zay andeha taonay fandeha araka ny fitarianao. Kira boshia kada baba. Jesus Mara. Tultrana ianao ny tenanay Jesosy. Atoltrana ianao Jesosy. Fanatitra velona masina kasitrana. Ufanatitra velona ny toerana. Fanatitra velona Jesosy ho anao. Jesosy. Jesosy ho anao. Jesosy ho anao. Anjakao tanteraka ny foko Jesosy ho toerana. Anjakao tanteraka Jesosy ny masoko fijery taka ny fijerina. Anjakao tanteraka ny monitra mba tsy hotena. Jesosy atolotranao ny tenako. Atolotranao ny momba rehetra mba ho temponao masina Jesosy ho toeranao. Jesus, tia Jesosy manitenana, tia Jesosy njakao, tia Jesosy. Jesosy njakao tanteraka izay, njakao tanteraka Jesosy. Anjakao zay Jesosy. Anjakao Jesosy. Jesosy anjakao. Anjakao ny fiainako rehetra temponao Jesosy. Aza vela isanjakana isan'izatana. Afa-tsy ianao rehetra anfetrianao ny Baba. Ianao mitarika ny marina mijetra. Jesosy anjakao zay. Anjakao zay Tata malala. Anjakao zay temponao. Anjakao zay fofona. Jesosy. Anjakao ny afo. Anjakao ny mombana rehetra Jesosy. Anjakao. Jesosy. Saotra nampandroso anay Jesosy. Saotra Jesosy. Saotra fa nanaiky ianao. Nanaiky ianao hidraty anatiny. Nanaiky ianao mihaino favaka. Ko mandroso amin'ny zanako tsirairay avy. Tonga mandroso. Adorandray Jesosy saotra tsara miaraka aminao. Jesosy avy mandroso. Avy Jesosy mandroso. Jesosy mandroso. Zay dia mpanomponao tsy mahasoa. Tsy mahasoa zay Jesosy.
anjakao ny dada malalo no avy rehetra mombana rehetra. Anjakao zay Jesosy ao tempolinao masina. Manomboka zao zay Jesosy dia zanakao. Manomboka zao zay Jesosy dia anao sitraponao. Manomboka zao zay Jesosy dia izay teninao narahana. Anjakao tanteraka zay Jesosy. Tumpun no pancakan na yun, olipin na yun. Ano no maso na yun, ray na yun, numumpa na yun, tayo na kanjakao sa Jesus. Anjakao sa Jesus. Anjakao sa Jesus. Anjakao sa tatamalalo. Anjakao sa Jesus. Sa itu palalong tipulong masna. Anjakao sa itahatong fiare ni Papa tamunam tamun Espiritu mo. Fiare ni Papa renta wanam ren Papa ren Suppose it is Zakatila Cassitis Tepulo mas ni sa itombo itu erano sa armana exiteno manajirano Sakala Anjakao sa Jesus o tempulnao zay toeranao izay anjakao zay Jesus anao zay Jesus anao ny mombana rehetra anao ny fiainana rehetra Jesus anjakao tsisy fetra tompo anjakao Jesus anjakao dada malalo anjakao Jesus Alléluia Alléluia Que ton règne vienne, Papa. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Merci Saint-Esprit. Merci Seigneur Jésus. Utunga nini fanjakano Jesús amin'ny fiainanay. Utunga nini fanjakano anjaka amin'ny fiainanay no manomboka zao ary ny sitraponao ny ataonay Jesús.
misaotra Jesosy malalo, misaotra Tompo malalo. Alleluia. Amen, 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 amen. Amen. Tiaka ho an'i Jesosy tsika. Tiaka ho an'i Jesosy. Alleluia. Amin'ny fanatrehany. Amen. Ny amin'ny fitariany, amin'ny fijoana vavolombelona. Alleluia. Ahery foana antsika hivavaka mandray mpiavin'i Jesosy eny amin'ny rano lanitra. Dia hisaotra ny tompontsika ny amin'ny fanatrehany dia avy eo manambara ny programantsika. Alleluia. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ho, misaotra anao eram-poeran-tsaina izay mifanatrehanao, misaotra anao eram-poeran-tsaina izay efa teto ianao. Misaotra ihany koa Jesosy ao nitarihanao anay tamin'ity andro androany ity, tamin'ny fijoana vavolombelona, tamin'ny vavaka, tamin'ny fampaherezana, tamin'ny fampianarana. Misaotra Jesosy ao fa tena hoe voky izay ny teninao, ary ihany koa Jesosy mbola nitarihanao koa ny vavaka tondra ny fiainanay teo aminao. Jesosy ao izay rehetra banga ka tsy ampy Jesosy dia mbola mangataka aminao izay ameny ny fiainanay. Da ihany koa Jesosy ny zanakao rehetra izay nanaraka ny vavaka teto sy ny hain'ny fijoronana vavolombelona. Ianao Jesosy ampahery, ianao no metanjaka saina, anome fahendrena, fahalalana, fahazavantsaina, ary ihany koa Jesosy ny fanahinao masina ny tarika an'izy ireo mandrakariva. Ampaherezony zanakao rehetra maneran-tany Jesosy ao. Ahery hatrany hitady anao, ahery hatrany hiaraka aminao Jesosy ao. Na mora na misarotra dia tsy handao anao. Koa mahereza Jesosy, mahereza Jesosy ao. Ampahereza Jesosy malalo, ary omeo hery foana izay Tompo malalo amin'izay rehetra ataonay. Ameo hery foana izay Jesosy ao, mba tsy handeha amin'ny herin'ny tenanay fa herin'ny fanahinao masina mandrakariva hitarika anay. Ka Tompo apetrako aminao ihany koa ny programa amin'ity andro androany ity, ny programa mivavaka, ny programa ny teninao, ny programa ny fifadikana apetrany amperan-tananao, satria tsy vitan'ny herin'ny tenanay izany, afa-tsy ny fanahy masina irery ihany. Ka dia misaotra Tompo, mankasitraka Jesosy, voninahitra averinay aminao, voninahitra averinay aminao Jesosy malalo. Ka ity tontolo andronay ity Jesosy dia lavitra ny loza, lavitra ny fakapanay, lavitra ny ratsy, fa ianao no hiaraka aminay. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Saotra Tompo, saotra ny Jesosy tsika. Ny fotoanantsika zany hariva efa tsy hariva moa zany maraina eo amin'ny ray eo ngamba zay, na amin'ny 12 entre ny amin'ny 12 amin'ny ray eo zany fotoanantsika. Ndraindraiky manko manome lera dia avy eo jirafa na amin'ny 12 na amin'ny ray amin'izay zany. Dia vavaka sy tenin'Andriamanitra rahantsika, satria be dia be fijorombela efa narahantsika. Ditra amin'ny tenin'Andriamanitra indray tsika amin'ny Genesis arahantsika indray zany manomboka androany. Amen. Dia ny fifadikana mety amin'le 16 ihany tsika manomboka. Alleluia. Dia mifandimby eto zany tsika mandrapatonga izay vavaka fijorombela tenin'Andriamanitra. Amen. Dia tahiny Jesosy daholo tompoko dia mirary tontolo andro mahafinaritra miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Amen.